Tuizan yanam uai Tuizan yanam uai Timanisa iluka Namitanisa iro sinikyu Famzeri nyawampu Tuizan yanau huai Tuizan yanau huai Fatiwa yanau Fatinamyo Chanizare Super famigrampo Fitiavana mandevonay Izany no nitiavany ay Fitiavana mitoetra Super famigrampo Fitiavana mandevonay Izany no nitiavany ay Fitiavana mitoetra Kamatiwa yana Fatinamyo Tranizore trizao Tena fitiavana Tena fitiavana
Namovaravarana ny malalako aho kanjo efa niodiny izy ka lasa nitady azy aho fa tsy nahita niantso azy aho fa tsy nivaliny nahita ny antily izay mandehandeha ny an-tanàna dia nikapoka ka nandratra ny mpiambina ny mandana nala ny lamba fisaronako raha mba hitanareo reny malalako lazao fa marary-pity aho. Baino kely any tantarany ty mpanjakira nantreny feo ny malalany hoe voay aho voay fa injay namovaravarany izy kinanjo anefa tsy teo itsony tenandao ny lapis ba itady ilay malalany fony tenandendeha teny an-tanànisy nokapona noratranisy zany anefa tsy natazonazy raha mba hitanareo an'izany malalako izany zao no afatra holazainao any lazao Baino kely any fitiriko ny filazany azy hoe mami ny fonany na dia niodina sy nanitsaka azy toy ny volamena halaina avy ao ambany ny tany mba ho arena sarobidy amin'ny fanjakany tenandendeha teny an-tanànisy nokapona noratranisy zany anefa tsy natazonazy raha mba hitanareo an'izany malalako izany zao no afatra holazainao any lazao
fetrany hitany masy sy zay hoentiny fiainanao fa lalana tsy maintsy ho tiaviko ny fanamboaranao nandrindray aza mila tsy ho tanty fa mamay vaireo fisitrany nefianao ihany manomery azakako izany topo matokyao fa mety ny fitondranao ay azoko antoka ny tananao mobay reo antsilinao atopinao miodidinay fizay miandrenay ataontsika tiry ty hoe misaotra anao zay ry tombo tianay misaotra anao zay misaotra anao zay ry tombo tianay fa mbola nomenao tombonandro aideranao ny zavatra ataonay ny zavatra ataonay ankinina aminao ankinina aminao fa lehibe tokoa ny fitiavanao ny mpano ndao veritsika ihany hoe misaotra anao za ry tombo tianay ako ny fonao mihitsy nisaotra androany misaotra anao zay ry tombo tianay fa mbola nomenao tombonandro aideranao ny zavatra ataonay ankinina aminao fa lehibe tokoa ny fitiavanao ny mpanompona hery lehibe hery lehibe tokoa hoanay ny mivavaka aminao koa ampio ny olonao koa ampio ny olonao zay mangataka aminao ny fahasoavanao hery lehibe hoanay hery lehibe tokoa hoanay ny mivavaka aminao koa ampio ny olonao zay mangataka aminao ny fahasoava koa ampio ny olonao koa ampio ny olonao zay mangataka aminao
ny fahasoavanao. Dia tsy hivavaka hisaotra an'Andriamanitra amin'izao fotoan'izao. Ry Tompo Andriamanitra tsara indrindra, raha ny amin'ny alalan'i Jesosy Kristy misaotra anao zahay ny amin'ity andro tsara izay omenao anay ity Andriamanitra. Mahatonga ny amin'ny teny hoe tsara Andriamanitra tsy noho ny zavatra hitany masonay, fa satria ny andro rehetra eo amin'ny fanatrehanao Andriamanitra dia tsara avokoa. Misaotra anao izay ny amin'ny fitantananao ny rehetra afaka tonga eto izay Jesosy, hiaraka iondrika eo anatrehanao. Ampanaiky ny aminay rehetra eo am-pelantananao Andriamanitra. Ny fonay, ny sainay, ny fanahinay, ny ainay, ny mombanay rehetra ampiankofanay eo aminao Andriamanitra. Satria ianao no nanao anay Jesosy Kristy, ianao no mahatoy izao anay. Ianao ilay masina indrindra. Misaotra Tompo ny amin'ny toerana, misaotra Jesosy ny amin'ny fahafahanay manao sakrifisy indray ho anao Andriamanitra, anehoanay fa ianao dia Andriamanitra tena tianay ary tena sitraky ny fonay indrindra ianao Andriamanitra. Eto Jesosy dia manamafy indray izahay amin'izao maraina izao ny fanoloran-tenanay tsiraray avy ho anao Andriamanitra. Avaozina indray Andriamanitra androany ny fanoloran-tena, satria ianao no matoy izao anay Andriamanitra. Alleluia. Avaozina ny fanoloran-tenanao an'i Jesosy androany. Ambarao mihitsy tia Jesosy mbola ho anao indray androany. Mbola vonona ny ho anao a Jesosy androany. Mbola vonona ny hanolotra ny momba ana rehetra ho anao a Jesosy androany. Tsy sombotsombo ny fiainako Jesosy fa za manontolo omeko anao inty ny tenako Jesosy. Atolotro anao Andriamanitra ny fisainako, ny fiedretako, ny fahatakarako. Alleluia. Alleluia. Avaozinao ay isamaraina ny refinilay famindram-pona. Avaozinao, avaozinao ay isamaraina ny refinilay famindram-pona. Ni refini ilay famindrampo. Miaina miny famindramponao. Alleluia. Miaina miny famindramponao isanandro Tompo ny fiainako. Miaina miny famindramponao. Miaina miny famindramponao sy ny fahasoavanao, sy ny fahasoava. Tompoky anao, tompoky anao. Avaozinao ay, avaozinao ay isamaraina ny refinilay famindramponao. Avaozinao ay isamaraina, ay isamaraina ny refinilay fa. Tao vetsika mafy zany eny. Avaozinao ay, avaozinao ay, avaozinao ay isamaraina ny refinilay famindramponao. Avaozinao ay isamaraina ny refinilay famindramponao, ny refinilay famindramponao. Asaraton'ny tananao dia aoka ao mafisinao anatin'ny vavaka zany a. Teneny hoe Tompo avaoziko androany Jesosy. Ny fandraisako anao, ny fanekeko anao Tompo sy mpamonjy ny fiainako. Tsy omena treo anatrehan'ny hafa Andriamanitra, fa ho feno fasahinao mandrakariva. Iondrika eo amin'ny fitarianao amin'izay rehetra programanao azy Jesosy. Tsy jereko tavan'olona Andriamanitra, fa eo anatrehan'ny rehetra Andriamanitra no anandratako ny tanako, anehoako fa ianao ny Tompoko. Alleluia anao Jesosy. Asandratro ny tanako anao Jesosy, satria tsy manana hafa ankoatranao Andriamanitra.
aoka ny fotsika no hirahiran'izany mihitsiny aoka le fahamarinany tenin'Andriamanitra anatin'ny fotsika manosika antsika hira sy nangatanana androany aoka ny fanekenao an'Andriamanitra no manosika anao ho eto amin'ity fitoeran'ity androany tsy le antso nataon'olombelona fa le fonao manaiky ny fiantson'Andriamanitra anao manokana samy hafa ny fotoana sy ny toerana ny antson'Andriamanitra antsika tsy rary avy samy hafa ny zavatra nitranga teo amin'ny fotoana ny antson'Andriamanitra antsika dia andao amafisitsika androany hoe le antso nataon'Andriamanitra anao no valianao androany fa tsy antso nataon'ny asa fanompona na antso nataon'ny olona le ao am-ponao ny tian'Andriamanitra hamaly fa tsy ny vavanao mialoha ny voan'ny feo eo vavanao dia ataovy ny fonao nefa ny teny mialoha hoe tompo asandratra ny tanako ho anao Jesosy alleluia asandratra ny tanako ho anao Jesosy ho anao Jesosy mpanjakako fianao ilay mpanjakany foko mpanjakany foko paferitsika haino asandratra ny tanako anao Jesosy alleluia asandratro ny tanako ho anao Jesosy mpanjakaky anao fianao ilay mpanjakany foko mpanjakany foko ambarao mihitsy tsy manana hafa Jesosy tsy manana hafa tsy manana hafa tompoko afa-tsy ianao tompoko afa-tsy ianao ianao no iriny foko ianao no iriny foko tsy misy fetre tsy misy fetra toko anteriko anao indray anao nisaotrako tsy manana fa tumpoko afa-tsy ianao ianao no iriny foky anao tsy misy fetra toko anteriko anao indray anteriko anao tumpo nisaotrako tsy manana oka ny fonao mihitsy nirahira androany ataovy mihoatra noho ny hatramin'izay tompoko afa-tsy ianao no iriny foko ianao no iriny foko tsy misy fetre tsy misy fetra toko anteriko anao nisaotrako anteriko anao indray anteriko anao tu nisaotrako indro anteriko anao anteriko anao ny foko izao indro anteriko indro atolotro anteriko anao ny fiainako aleluia ny momba anay rehetra Jesosy
ny fiainanay mihitsy Jesosy natolotray ho anao Jesosy. Raisy tompo zany. Alleluia. Sokafo ny fonao androany dia atolory an Jesosy ny fonao. Atolory azy manontolo tanteraka. Aoka tsy ny sombony fa ny manontolo aminao. Naiza andrenesanao an'izany feo zany dia atolory. Alleluia androany. Satria naiza misy atsika tsiraray avy dia misy mason'Andriamanitra mahita atsika, mijery atsika tsiraray avy. Alleluia. Oh, alleluia. Omeko anao Jesosy ny foko. Omeko anao Jesosy ny fiainako. Omeko anao Jesosy ny fiteniko. Omeko anao Jesosy ny momba ahy rehetra. Ny mikasika ahy rehetra Andriamanitra, atolotra anao tsy asiako fetra Andriamanitra. Ifahanao hatramin'izay Andriamanitra. Anao atompo oreko ny feonao. Alleluia. Tena zava-dehibe indrindra dia ny fandehanantsika arak'izay nanirahana sy niantsoan'Andriamanitra antsika tsiraray avy. Ary misy antso iraisantsika rehetra zanak'Andriamanitra. Ny noforonon'Andriamanitra rehetra dia nantsoa ny hiderana azy ary anambara fiderana azy. Andehantsika androany ny fiderana tsara indrindra dia ny fanekenao an-tsitrapo, anolotra ny maizy anao ho an'Andriamanitra. Mety amin'ny fihirana, mety amin'ny fitenenana. Andriamanitra tsy mitady olona mahay fa mitady olona mahatoky. Alleluia. Andriamanitra dia mitady olona manaiky sady mandeha ampankatoavana mandrakariva. Za mihitsy fa matoantsika tonga aty tsy ny ametraka ny besoin-tsika mialoha amin'ny besoin-n'Andriamanitra eo antsika tsiraray avy. Ametraka amin'ny priorité, andaman'ilay priorité hoe Jesosy ny voalohany eo amin'ny fiainako. Ilay tsika miteny foana hoe God first. Aoka tsy amin'ny vava fotsiny zany. Fa anatin'ny fiankofanao dia ho hita fa Andriamanitra marina ny voalohany amin'ny fiainanao. Anatin'ny fomba fitenao dia ho hita fa Andriamanitra voalohany amin'ny fiainanao. Ny fotoana fiankofana dia fotoana anankiray izay tokony aralaotintsika satria fotoana tokony anokafantsika mihoatra ny fontsika eo an'Andriamanitra. Tsy jerenao ny akavia, tsy jerenao vady, tsy jerenao olona, fandinianao ny tenanao eo anatrehan'Andriamanitra. Tahaka mijery fitaratra eo anatrehan'Andriamanitra ianao androany dia ahita hoe ty Jesosy, ty a Jesosy, amboarindray a Jesosy ifanaraka amin'ny sitraponao androany. Naiza ianao mety mare an'izany feo zany, sokafo ny fonao dia endaontsika hiran'ity hoe anao atompo oreko ny feonao. Satria nisy fotoan'Andriamanitra niantso antsika tsiraray avy. Alleluia. Anao atompo oreko ny feonao, zay mitory ny fitiavanao ahy. Nefa mila atsangany finonanao, anatonako anao tompo ataovy manakaiky anao sy azo fitalianao ao manakaiky zany mivoatra tompo ataovy manakaiky anao sy azo fitalianao ao manakaiky zany lanivoanao mivoatra tompo eny tompo ataovy manakaiky anao sy ny azo fijalianao a Jesosy
manakaiky zany lany voanao mivoatra sarako tompo ataovy manakaiky anao sy ny azo fijalianao zay manakaiky zany lany voanao mivoatra kay sarako. Alleluia. Jesosy io aoka amin'ny fotoana rehetra Andriamanitra dia anana fijery mifantoka makany aminao foana zahay. Rehefa makany aminao ny fijerinay dia makany momba anao ny fiteninay. Izay mahatonga ny ten'Andriamanitra milaza hoe aoka ny fiteninareo feno fahasoavana. Feno fahasoavana ny teninay manambara an'ilay grasy, ilay famonjena, ilay fahasoavana izay nomenao anay Andriamanitra. Ny fomba fiteninay rehefa mifanaraka amin'ny sitraponao ny fonay tsirairay avy Andriamanitra. Dia ity andro ity Andriamanitra fotoana anankiray fanamboarana ny fonay tsirairay avy, hifanaraka amin'izay tianao Andriamanitra tsara indrindra. Fanamboarana ny fonay mba tsy ho tahaka an'ilay foza niainga tany an-trano, fa ho araka ilay foza efa nandrandrainao hatramin'izay Andriamanitra. Jesosy eo aoka izao fotoana izay hifadiana izao anaovanay sakrifisy izao Andriamanitra, tsy ho amin'ny vokatra ara-nofo no mamaika anay Andriamanitra, fa amin'ny fandrosoanay ara-panahy ahafahanay mahalala anao bebe kokoa Jesosy. Androany dia miaiky izahay ary manaiky ampahabe maso fa ny Andriamanitray dia ianao rery ihany. Ianao ilay tompo sy mpamonjy anay, tsy misy afaka manafaka anay, na zahay ary tsy afaka ny hanafaka anay. Zahay tsy afaka ny hanova ny fiainanay, zahay tsy afaka ny hanova ny fonay, zahay tsy afaka ny hanova ny fomba fijerinay sy ny fisainanay, fa ao aminao Andriamanitra dia efa misy promesy tsara be menao Jesosy hoe raha misy olona ao aminao, raha misy olona tena ao aminao Jesosy, tafakambana aminao, miray aminao amin'ny alalan'ny teny, mankatoa anao, manaiky anao, dia olom-baovao izay olona izay. Ary izay olona resahanao izay Jesosy, eto izy miaraka aminay eto. Zahay rehetra manaiky Andriamanitra no entinao indray. Tefeo ny fonay Andriamanitra mba ho fonenana ankasitrahanao. Tefeo ny fonay Jesosy mba ho fitoerana mahatamananao tokoa Andriamanitra. Tsy misy tokantrano mikorontana ka mahatamana olona, tsy misy fo mikorontana sy tsy milamina ka tonga an'Andriamanitra ho tamana, fa zahay Andriamanitra no mila manaiky hanolotra ny fonay mba ho raisinao an-tanana. Ianao efa laza fa makanesa ty amiko ianareo izay miasa fantatra sy mavesatretana, fizany anomenareo fitsarana, filaminana, repos amin'ny anaranao Jesosy Kristy. Aoka ianao ny anaingo ny fony tsirairay avy. Alleluia. Taontsika teny hoe Jesosy eo aingoy ny foko androany, hifanaraka amin'ny sitraponao Andriamanitra. Ao anatin'ny tiry ity dia andao daontsika tsy ho mainka ny anona le tonkira, fa daontsika andinika melohany amakitsika le tonkira hoe inona ny tena zavatra tenen'le tonkira hoe tefeo ny foko Andriamanitra. Matetika tsika manaiky fotsiny hoe tefeo ny foko, nefa ny tsy mahafantatra, na mety hoe mahafantatra fa tsy manaiky ny saintsika hoe ny fanefena rehetra dia tsy maintsy metomboka amin'ny fandorana, ary ny fandorana rehetra tsy voatery voatazona le natiora nidiranao teo amin'Andriamanitra, fa tsy maintsy mivoaka amin'ny natiora hafa. Ny zavatra rehetra mandalo ho avy dia tsy maintsy miova ny natiorany, tsy maintsy miova ny lokony, tsy maintsy miova ny fahamasahany, miova ny zavatra rehetra. Dia izao mialohan'ny rahantsika nytiry ity dia ndehantsika hivavaka. Tiako ianao hivavaka hoe tena manaiky marina ve ianao ho tefen'Andriamanitra amin'ny fonao, satria ao amin'ny fotoana izay hanefen'Andriamanitra amin'ny fonao betsaka mety zavatra hitranga tsy araka ny eritreretinao, fa izay mihitsy nefa tian'Andriamanitra. Tsy miprogramanao ny tian'Andriamanitra hoentinao hanatanterahana ny asan'Andriamanitra, fa miprograman'Andriamanitra sy ny toe-po mety amin'Andriamanitra no afaka mahatanteraka ny asan'Andriamanitra anankiray. Dia fotoana anankiray zany dao ararotintsika aza dino fa ty fotoana ity tsy miverina intsony, tsy afaka ny miverina intsony ty fotoana ity. Raha vao tsy ararotinao androany le izy dia mety lany fotoana fotsiny Andriamanitra manamboatra ny fonao efa tokony vita efa tany aloha, fa tsika ny lasa milona be eo amin'ilay fitoerana anankiray. Raisy foana ny fotoana rehetra tena hoe sarobidy
izay omen'Andriamanitra anao satria opportunité na hoe ahafahanao manaiky hovain'ny ten'Andriamanitra mba haneo an'Andriamanitra ny fonao amin'ny anaran'i Jesosy. Andaontsika hivavaka raha manaiky ianao hoe ho tefen'Andriamanitra ny fonao dia izay olona izay ny asaiko hiaraka hira rehefa avy eo. Raha ohatra ka mbola tsy tapa-kevitra ianao no ho tefen'Andriamanitra ny fonao dia tsy maninona fa rehefa kelikely ianao tsy maintsy miova amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Alleluia. Matoa ianao tonga ty dia nanana volonté hiovy ianao zany. Alleluia. Ary aza disoina ny programme n'Andriamanitra izay efa vonona ho antsika tsiraray avy. Amen. Ataontsika hivavaka androany. Jesosy atefeony foko. Mety betsaka ny zavatra mety hitranga fa tefeony foko Jesosy. Mety misy zavatra tsy zakany foko fa tefeony foko Jesosy. Mety misy zavatra tsy haiko eritreretiny fa tsy maninona Jesosy. Mety ny saiko mety mieritreritra hoe tsy zakako ny zavatra hitranga fa ny tena marina Jesosy. Zahay fa manana ny teninao, miatrika miaraka amin'ny teninao aho, mety ny zavatra rehetra. Manaiky Jesosy no amboarinao, manaiky Jesosy no diovinao ny foko. Antsitrapo Andriamanitra fa tsy antery no anolorako ny momba rehetra androany. Dia izay ny asahiko mihira amin'ny feon'ny foko, amin'ny fifaliana manao hoe dia feon'ny foko ho anao ka ho zavadrehetra amiko ianao. Tinio lalina ny foko tonga fonenanao fonenanao tefeony foko tefeony foko ho anao ka ho zavadrehetra amiko ianao Tinio lalinao, tinio lalinao ny foko tonga fonenao irairao mihitsy fonenanao rehetra tao zay rehetra tao anome ho fitoerana arak'izay irinao foko ho anao ka ho zavadrehetra funenanao
Ni foko tonga fonenanao. Ni foko tonga fonenanao. Ni foko tonga tsy zaho intsony, tsy zaho intsony, tsy zaho intsony. Tsy zaho intsony fa Kristy. Ataovy eo amin'ny fonao mihitsy ny tananao dia teneno zany androany hoe tsy zaho intsony, tsy zaho intsony, tsy zaho intsony Jesosy. Atao anaty tsy zaho intsony, tsy zaho intsony, Kristy velona. Atao anaty ianao no velona ao anatin'ny tsirairay avy Andriamanitra. Ny teninao no velona ao anatin'ny tsirairay avy Jesosy. Dia tsika mbola hitohy vavaka dia hiteny ianao hoe Tompo manaika ny haveloman'ny teninao sy ny sitraponao am-poko Andriamanitra. Ato am-poko no iraketako ny teninao Jesosy. Tsy hanotako aminao intsony. Sokafo ny fonao androany dia aoka ny tenin'Andriamanitra no velona ao anatin'ny fonao androany. Jesosy eo ny aminay Andriamanitra, ampanekinay ianao Andriamanitra, manaiky ny teninao zay Jesosy. Halleluja, halleluja. Eto anatrehanao ray ndreto izahay afaozinao isan'andro ny famindramponao Jesosy. Halleluja. Raha manavao ny famindrampony isan'andro Jesosy dia aoko tsika tsy hireraka mihitsy anamafy foana fa mifo maraina manamafy ny fanoloran-tena Jesosy anao ndray andro any ianao tsy niala tamiko hatramin'izay, za tsy hiala aminao mandrakizay. Ten'Andriamanitra dia milaza hoe raha misaraka amiko ianareo dia tsy mahay manao na inona na inona. Fa za mihitsy fa fanapa-kevitsika rehetra androany dia zao tsy hisaraka amin'Andriamanitra zantsika. Amen. Fanapa-kevitra mila raikitra dia melohan'ny ady. Alleluia. Melohan'ny atrehanao ady dia misy fahamarinana efa tokony mipetraka ao anatinao hoe za tsy hiala aminao Jesosy. Amen. Afaka miteny an'izany ve tsika? Za tsy hiala aminao Jesosy. Za tsy hiala aminao Jesosy. Ary eto anatrehan'ny tany sy ny lanitra dia manaika fa ianao ny tompoko ary mandrakizay. Alleluia. Alleluia. Eto anatrehanao riray ndreto izany. Ataontsika rehetra irairan'izany. Itodrany fanatitra fisaorana. Famendrika indrindra. Famendrika indrindra ny andray ny dera voninahitra mandrakiza. Atao fiantsika an'izany androany. Ataontsika ampifaliana zany ampifaliana ho an'i Jesosy atao fifaliana vavanao sady mira. Eto anatrehanao ndreto zahay ampifaliana ny anloro-tena androany. Hitondra ny fanatitra. Fanatitra fisaorana. Famendrika indrindra ianao. Famendrika indrindra ny andray ny tera voninahitra mandrakizay. Ataontsika mafy be mihitsy avaozinay. Avaozinao isamaraina ho anay midramponao sy ny fitiavanao anay. Isan'andro ianao miay milazako. Ampo anao
Avaozinao. Avaozinao isamaraina uanay Ny famindramponao sy ny fitiavanao anay. Isanandro ianao miay milazako hoe ampy anao ny fahasoavako. Avaozinao isamaraina uanay Ny famindramponao sy ny fitiavanao anay Isanandro ianao miay milazako hoe ampy anao ny fahasoavako. fa isanandro ianao miay milazako hoe ampy anao ny fahasoavako. Ampy anay Jesosy ny fahasoavanao. Ny fanatitra tsara indrindra dia tsy zavatra atolotra fa tena atolotra. Amen. Ny tenanao atolotra ao an'Andriamanitra zay ny fanatitra tena andrasan'Andriamanitra aminao indrindra. Tsy ny zavatra ivelan'ny tenanao fa ny tenanao ataonao fanatitra ao an'Andriamanitra. Amin'ny anaran'i Jesosy andehantsika antsitrapo mihitsy androany anolotra ny tenanao ianao amin'ny anaran'i Jesosy. Alleluia. Any amin'ny bokin'ny Hébreux toko 7:15 dia vaky toy izao hoe koa aoka isika natitra ny fanatim-piderana amin'ny alalanao an'Andriamanitra, amin'ny alalan'i Jesosy an'Andriamanitra zany io mandrakariva dia ny vokatry ny molotra izay manaiky ny anarany. Amen. Ny fanekentsika an'Andriamanitra, ny fanekentsika an' Jesosy ho ilay zanak'Andriamanitra tombo sy mpamonjy ny fiainantsika. Zay ny tokony hijorontsika miaraka tahaka an'izao. Rehefa zatra mijoro ianao eo amin'ny fiarahana, eo amin'ny fiangonana, dia tsy ho sarotra aminao mijoro rehefa miatrika irery ianao. Mahatonga antsika sahirana mijoro rehefa miatrika irery satria tsy samy mijoro tsara ianao eo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra. Ny olona mpijoro eo anatrehan'Andriamanitra foana no afaka mijoro miaraka amin'Andriamanitra eo anatrehan'ny zavatra tsy maintsy atrehana. Dia androany araka io tenin'Andriamanitra hoe aoka isika natitra fanatim-piderana. Amin'ny dika teny hafa dia hazavainao hatran'izao hoe aoka ianao hosa hideran'Andriamanitra na eo anatrehany mety hoe mason'ny olona sasany ary. Hitanareo lasa fanatitra ilay ataontsika hoe tahotra ao anatinao sanatrian'izany. Mety eo mason'ny olona ianao tsy samy deran'Andriamanitra, misy zavatra manosika fa lasa sakrifisy ilay izy rehefa ohatra ka surpassenao miaraka amin'ny fanamasina hoe ataoko ity satria ataoko tsintsinina ny tenako eo anatrehan'ny olona. Mety eo anatrehan'ny olona miaraka mijoro aminao, mety eo anatrehan'ny olona nafantatra amin'ny faiblessenao tany aloha fa aseho mihitsy ilay izy hoe Jesosy zaho no vainao. Alleluia. Ary eo anatrehan'ny zavatra rehetra dia asehoko mihitsy tsy menatra ary za koa tsy hoe ezaky ny ampiseho an'ny olona hoe za mivavaka fa za le hitanao ny zava-dehibe fa tsy za le hitan'ny olona Andriamanitra. Ny tena fiankohofana dia zao tahaka an'ilay vehivavy nandeha nandritra ny taona maro midina ambany mikasika ny somotra avy avy-damban'i Jesosy, zany hoe ny moro-tongotra akanjon'i Jesosy, moro-damban'i Jesosy farany ambany. Ny ahafahanao mikasika ny morotra ny lamban'i Jesosy dia tsy maintsy midina amin'ny voan'ilay morotra ny lamban'i Jesosy ianao. Zany hoe anatrehan'ny folona be dia be dia izy nanaiky nidina ho hitovy niveau amin'ny lamba farany ambany amin'i Jesosy. Fanetretena eo anatrehan'ny olona rehetra, zay ny tena fiankofana. Ilay fanetretena dia miseho amin'ny alalan'ny fahasahiana. Ny fanetretena tsy henatra fa fanetretena fahasahiana ho an'Andriamanitra. Alleluia. Satria ahetrinao ny nofinao ary avelanao mahazo vahana amin'ny fitariana ny fanemasinanao. Dia androany atao fotoana anankiray izay hanekenao indray, aza mijery ny hafa, aza mijery hoe izy ito, aza mijery hoe ahoana ny fiatretan'ny olona tonga eto ianao. Alleluia. Amin'ny anaran'i Jesosy ny atongavanao. Raha tena marina aminao zany dia ataovy arak'izay koa ny fomba fanompoanao androany, ataovy amin'ny anaran'i Jesosy. Zay mahatonga ny ten'Andriamanitra milaza hoe vokatry ny molotra izay manaiky ny anarany. Raha molotra manaiky ny anaran'i Jesosy dia aza jerena ny olona hafa, aza jerena ny tenanao, aza jerena ny mahay anao.
mety amin'ny toerana ambony ametrahan'ny fiarahamonina anao. Alleluia. Feonatrehan'Andriamanitra tsika dia tahaka mijery vitsika Andriamanitra. Tsy hitany hoe ity lava volo, ity manao kavina, ity manao ohatr'izao, fa mitovy daholo. Fa mahasamihafa antsika mijery vitsika sy Andriamanitra mijery vitsika, izy mahita ny fotsika tsirairay avy. Amen. Ataontsika afa-tsika indray ny fotsika mihoatra noho ny teo am-panombohany, dia atao fanatitra androany. Manaova vavaka. Ohatran'ny hafahafa be moa izany fiteny an'iteo vavaka mihoapapana. Fa nefa ilay vavaka mihoapapana dia izao, vavaka tsy mijery olona. Za Jesosy te hivavaka, te hitanao izany lanitra izany. Jesosy ny tena tiako fonjena. Tsy hananako ena maso amin'ny dada tosy ny eny tosy zoky sy zandry io. Alleluia. Fa antrantsika sy ianao io Jesosy. Izay no nahatonga fampianarana tamin'ny sekoly izay. Ny tena olana dia tsy ianao sy ny fiarahamonina, fa ny tena olana dia le problème na communication entre anao sy Jesosy. Alleluia. Amboariny communication anao amin'ny Jesosy. Zao fotoana ifaditsika an'ny zao, atao fotoana izay anamboaran'Andriamanitra, anikenao anamboaran'Andriamanitra, ary anoloranao ny tenanao ifanaraka. Hitanao lasa mitovy ny langagenao sy Andriamanitra rehefa miova amin'ny fonao. Ny olona mpiaraka dia olona mitovy langage, mitovy fitiavana. Any amin'ny Salamo 5:4-4. Alleluia. Izay entina hampahiry antsika amin'ny anaran'i Jesosy. Alleluia. Ndry Jesosy, alleluia nona ve zany? Tsisy mahatsiaro nona amin'ny anaran'i Jesosy satria feno fanatrehan'Andriamanitra. Ataontsika tehaka ho an'i Jesosy. Tehaka ho an'i Jesosy tsika rehetra. Salamo 25:14-15. Amin'ny anaran'i Jesosy. Ny fisainan'i Jehovah sehony amin'izay matahotra azy, ary ny fanekeny no ampahafantariny azy. 15. Ny masoko mijery an'i Jehovah mandrakarivo, fa izy no nanafaka ny tongotro tamin'ny fandrika arato. Amen. Ny olona mpijery an'Andriamanitra mandrakarivo no anankinan'Andriamanitra ny secret ao anatin'ny fon'Andriamanitra. Amen. Andaontsika hijery an'Andriamanitra. Alleluia. Satria ny tsy ambaratelo avy amin'Andriamanitra no mitondra fanafahana, fa ny tsy ambaratelo avy any amin'ny olona tsy mitondra fanafahana, fa mitondra famatorana. Satria ianao rehefa tantarain'ny olona secret dia lasa mipeuzeanao iny zavatra iny, lasa mampitandrina ny vavanao. Fa rehefa lazain'Andriamanitra secret any am-pon'Andriamanitra ianao dia nijoro vavolombelona ilaza révélation mamaky anao. Amen. Amen. Andaontsika reto anakaiky an'Andriamanitra. Amen. Andaontsika tena hiezaka ny franchir izay ataoko hoe sambo mety tsy sahanao ny voana hatramin'izay. Alleluia. Andaontsika anao dingana mihoatra amin'ny anaran'i Jesosy, ampifaliana. Raha faly ianao dia asia hoe amitarehanao hoe faly amanana an'i Jesosy. Fa aza hoe rehefa any an-trano amin'izao fotoana izao dia asiako ito amin'izay ilay fifaliana tsy sahako navoaka tany. Tsy izay. Miaraka amin'Andriamanitra tonga dia mafana tsara. Izany hoe vao mafana, hafa mihitsy mihinana mofo vao mafana sy ny mofo vao nafana. Mofo vao nafana zany efa nafana izy fa mety maly. Fa mofo vao mafana, androany izy mafana. Dia izay koa ny tian'Andriamanitra ao amintsika tsirairay avy, ianao vao mafana. Ny réaction anao aso miaraka amin'Andriamanitra. Daontsika ny hitehaka mafy ho an'i Jesosy amin'izao fotoana izao. Alleluia. Daontsika hika alleluia mafy be ho an'i Jesosy. Ataovy mihoatra noho ny hatramin'izay ny alleluia isa roa telo. Alleluia. Alleluia. Jesosy izany ny hika ny olona matsiaro ny fanafahana. Efa noafahanao izay Andriamanitra, efa natsaganao izay Andriamanitra. Dia androany Jesosy, alleluia, faly izay Andriamanitra amin'ity fotoana ity. Indro ho anao, raiso anjakao Andriamanitra ny mombanay. Alleluia. Ataontsika anao tahaka ny zazakely, vao mahita ny reniny na ny rainy, tsisy hijereny an'izay goûter sy ny olona miaraka amin'ny dadany ihany, fa any ny masony. Izay ilay tenin'Andriamanitra eto. Ny masoko mijery an'i Jehovah, dia aoka koa ianao anamarina an'izany teny izany hoe ny masonao no mijery an'Andriamanitra, mibandina an' Jesosy amin'ny fotoana rehetra. Ilay mpanefy ny finoantsika amin'ny anaran'i Jesosy, ny mitahiry ny finoantsika dia izao, ny fananantsika fo, ny fananantsika maso, fisainana, mitodika amin'Andriamanitra. Hoy izy ny Hebreo 12:2, mijery an'i Jesosy tompony finoantsika sy mpanefa azy. Alleluia. Ny mahatonga antsika sy atonga antsika ho voatahiry amin'ny mpijoroana amin'ny finoana, dia fifatoantsika ny masontsika, ampifatoantsika ny masontsika amin'Andriamanitra foana amin'ny fotoana rehetra. Ataontsika hijery an'i Jesosy ao anatin'ny fontsika amin'ny mpinoana androany, dia hiteny Tompo, inty ao anao Andriamanitra, indro ao anao Jesosy, atolotro anao ny fiainako Jesosy. Alleluia. Indro ao anao,
indro anao inty anjakao indro anao indro anao indro anao inty anjakao inty anjakao indro anao indro anao indro anao inty anjakao nao veritsika any zany tiako ianao mihitsy mirany zany tsy maninana tsy hainao arany feony fatolory ny tenanao any Jesosy androany indro anao inty anjakao anjakindro anao indro anao inty anjakao indro anao indro anao inty indro anao Jesus indro anao indro anao inty anjakao indro anao indro anao inty anjakao. Ny fonay Andriamanitra dia ka saina anankiray ihany no mipetraka ao anatin'izany fonay zany Andriamanitra. Tsy mety raha firenena anankiray manana drapeau anankiroa, fa ny firenena anankiray dia manana drapeau anankiray, saina anankiray. Ary ny faneva izay ajorinay, ny saina izay ajorinay ao amin'ny fonay Andriamanitra dia saina ny fandresenao Jesosy Kristy teo amin'ny fiainanay. Drapeau anankiray ihany Jesosy dia hofahofanay mandrakizay eo amin'ny fiainanay. Dia ny drapeau fanambarana fa ianao efa nandresy teo amin'ny fiainanay Jesosy. Anao manontolo zay Jesosy, anao manontolo ny fiainanay Jesosy. Indro anao indro anao indro anao inty anjakao indro anao indro anao inty anjakao anjakao indro anao indro anao inty indro anao indro anao indro anao inty anjakao. Tintenako Tompo atolotra anao ny momba anay rehetra Jesosy atolotra ianao. Ny safidinay Andriamanitra dia mitodika makany aminao zato isan-jato. Ianao ny safidin'ny fony tsirairay avy, safidin'ny foko ianao Jesosy. Alleluia. Na andeha amin'ny loasa mangina na hiatrika ady, ninninona zavatra ho atrehanay Andriamanitra dia zavatra azona iantoka dia zao: tsy miatrika irery zany zahay, satria manana anao zay Andriamanitra. Alleluia. Alleluia. Tiany tenako ry mpamonjy ho anao manontolo manontolo
Raisonao kazaka Anao manontolo Raisonao kazakao Anao manontolo Raisonao Mangetaetanao zahay Jesosy, mangetaetan'ny teninao zahay Jesosy, mangetaetan'ny fanangananao zahay Jesosy, mangetaetan'ny fitarianao zahay Jesosy. Fanahy masina tarivo zahay, ento izahay eo amin'ilay tetikasan'Andriamanitra. Alleluia. Ento izahay ho mpiara-miombonantoka amin'Andriamanitra ao amin'izay fanompona misy anay Andriamanitra. Aoka ianao Jesosy Kristy no azo ny toerana tsara indrindra, fanapa-kevitra tsara indrindra, toeram-panapahana tsara indrindra eo amin'ny fiainanay Jesosy. Maniry mafy ao Jesosy Tompo, nialika eo ambany azo fijalianao. Satria fantatra Jesosy fa eo no mety amiko, eo no mampahazo aina ny fanahiko Andriamanitra, ary eo ny fiarovana mafy ho Andriamanitra tsara indrindra. Dia ny mpanjinako ny azo fijalianao amin'ny fotoana rehetra, na mitoetra na mandeha na matory na mitsangana na miasa na mianatra, dia aoka ny azo fijalianao Andriamanitra. Ho tsaronay mandrakariva ilay sakrifisy nataonao, ilay famonjena izay efa vitanao Jesosy Kristy. Atonga anay tsy hanaonao foana ny fahatsiarovanay, fa efa nisy namonjy anay ary misy fiainana mandrakizay miandry anay, tokony homaninay isan'andro isan'andro. Alleluia. Aoka ny fisainanay Andriamanitra tsy hitondra anay mivoaka, fa ho fisainana voatahiry tsara ao amin'ny teninao, manompo amin'ny fisainana madio amin'ny anaran'i Jesosy, amin'ny anaranao Jesosy. Maniry mafia ry Jesosy Tompo, maniry mafia ry Jesosy Tompo, ialokeo ambany azo fijaliana. Tsy misy toeran-kafa, tsy misy toeran-kafa zay tena mamikio ny azo fijaliana. Fiarovako ny azo fijalianao no hitazanako, ny azo fijalianao no hitazanako. Ny tenanao izay nijaly, ny tenanao nijaly ho avotro kadiako tsandrano masompi tiavana. Nitavako ry Tompo, fahafakelo ka ampototry azo, ampototry azo zay
eny jesosy tena tombono anay mihitsy ny fibanjinana isan'andro isan'andro, ny azo fijalianao, ny famonjena, ny asa-pamonjena nataonao Andriamanitra. Rehefa tafaletika lalina ao anatin'ny fonay zany famonjena zany Andriamanitra, dia tsy afaka nipetrapetraka fotsiny zahay fa te hizarana zany asa-pamonjena zany koa eo manodidina anay sy eo amin'izay toerana ametrahanao anay tsirairay avy Andriamanitra. Jesosy eo aoka tsy ho afo matimatiny eo anatin'ny rehetra, fa ho afo miredareda, ho fanehoana ny fahalehibiazanao Andriamanitra. Avy mameno tanteraka hainao Jesosy, fany masina avy fenoy zahay rehetra, fenoy ny tsirairay avy. Aoka tena ho tahaka an'ilay siny tamin'ilay fangakana voalohany taokany, feno safivavany daholo ny siny rehetra. Zahay rehetra koa Andriamanitra dia aoka ho feno avokoa ny rehetra Andriamanitra, ho feno fanahinao, satria tsy mahay mandeha izahay, tsy lasa lavitra izahay, tsy mamokatra raha vao tsy misy, raha vao tsy manana ny fahafenony. Alleluia. Avy mameno tanteraka fahetianao, tsy ho feno zavatra fao afa-tsy ianao, hitondray le fiainanao, Tompo ao anatiko ao, fanahy masino mamiko indrindra anao. Avy mameno tanteraka, avy mameno tanteraka. Sokafo ny tananao dia teneny mihitsy hoe ety ianao, avy fenoy aho, tsy ho feno zavatra fao hitondray le fiainanao, Tompo ao anatiko ao, fanahy masino mamiko indrindra anao. Avy mameno tanteraka fahetianao, tsy ho feno zavatra fao afa-tsy ianao, hitondray lai fiainanao ao aminao. Fanahy masino mamiko, avy mameno tanteraka fahetianao, tsy ho feno zavatra fao afa-tsy ianao, hitondray le fiainanao, Tompo ao anatiko ao, fanahy masino mamiko indrindra anao. fanahy masino, fanahy masino, Mamiko indrindra, fanahy masino, fanahy masino mamiko indrindra, fanahy masino mamiko indrindra anao, mamiko indrindra anao, fanahy masino mamiko indrindra anao. Dao tsika hiteny fitiavana an'Andriamanitra. Matetika tsika rehefa mivavaka dia na feo fitarainana na feo fangatana, andao tsy zany mihitsy ny anaovantsika ty androandroany ty. Andao feo miteny fitiavana an' Jesosy fotsiny, miteny fotsiny tsika tiako be. Wow Jesosy, mamy be miaraka aminao Jesosy. Alleluia. Tiako be fomba fitondranao ny fiainako Jesosy, satria tsy voatery navelanao ho takatro hoe izao ny zavatra hitranga rehefa avy eo tamin'ilay situation anankiray iny, kanefa tena nahagaga mihitsy ny Andriamanitra. Aseho mivavakantsika mihitsy androany, tena mamy aminao ny fitondran'Andriamanitra ny fiainanao. Teneny mihitsy hoe Tompo, tena mety misy moment manokana tsaronao manokana ampatsika fanahy masina anao, fotoana namohan'Andriamanitra anao. Alleluia. Ataontsika hirahira foana ny zany anatin'ny vavanao, misaotra Tompo ny ananafahanao ahy. Ohatrany
boky Petera voalohany toko faharoa andiny fasivy. Alleluia. Misy vocabulaire ndrasan'Andriamanitra amintsika tsiraray avy. Dia io vocabulaire io tsy hoe vocabulaire nena dia hoentinareo anareo, satria misy zavatra natrehako tsy natrehanareo ary misy zavatra natrehanareo tsy natrehako. Fa ny atao hoe firambo-avao ny amamy ny tenin'Andriamanitra, ny amamy'le situation dia zao, ianao mihitsy no mamoaka le fahatsapanao an'le hoe wow Jesosy zany fomba namoahanao anaty situation. Hitanareo le pureté na cœur amin'ny teny no andrasan'Andriamanitra amintsika tsiraray avy. Andao tsika nambara zany teny mpitiavan'Andriamanitra zany fotsiny. Hiteny fotsiny tombo misaotra anao fa tena nisy fotoana niatrika an'ity zavatra ity Jesosy dia tsapako mihitsy hoe nisy paozina tebiteby tady adodona zany teo ambaravarana, fa nefa rehefa nisokafako ny varavarana dia ianao no nitsena anahy. Alleluia. Fa tsy le tebiteby. Dia androany Andriamanitra faly be ny atao hoe hika mpandresena, dia hika afaka ataonao foana na dia efa dépassé ary le fotoana nandresena. Alleluia. Ohatra hoe ataontsika hoe mondial zao ny akaikikaiky, mbola misy an'izao any Argentine any, isaky mifoha maraina dia mbola matsapa izy hoe naresy. Fa eritreretiny zany dia manino moa zany tsika kristianina nitsisaka mivao mifoha maraina dia manao an'le hika mpandresena matsiaro hoe nandresy indray Jesosy. Alleluia. Le hika mpandresena tokony isa maraina. Alleluia. Ary alohan'ny atory matetika le hika alohan'ny atory ataontsika manao hoe fa tsy iny, fa le hika tokony ataontsika alohan'ny atory dia ny hika mpandresem-pamonjena. Amen. Vao mifoha hika mpandresena, vao vonjy ianao mame voninahitra an'Andriamanitra le teny voalohany, iny le endrika voalombokatry ny teny, le mot anao voalohany vao mifoha maraina iny atolory an' Jesosy le izy je t'aime hoe tenena zany love be sady mifoha ianao manao cœur kely ohatranao an' Jesosy, tsy tonga dia amin'le vady na le zanaka aloha fa tonga dia makany amin'i Jesosy. Ny ahafantarana fa tena mavesatra anatin'ny fonao Andriamanitra, tsaronao amin'ny fotoana rehetra. Amen. Tena Andriamanitra milaza amin'ny Petera voalohany toko faharoa andiny fasivy manao hoe fa ianareo kosa dia taranaka voafidy, fanjaka mpisorona, firenena masina, olona nalain'Andriamanitra ho an'ny tenany, mba ilazanareo ny anasaran'ilay niantso anareo hiala tamin'ny maizina ao amin'ny fahazava-mahagaga. Fijoroana vavolombelona io. Ny fijoroana vavolombelona mety ianao mijoro akaikin'ny olona fotsiny mihiry ianao, mijoro vavolombelona ianao satria mety misy olona tsy samy mihiry, menatra izy, mety misy olona tsy samy tehaka, misy blocage izy. Fa zao ianao tsy atson'Andriamanitra hijery anazy hoe ety hafa, fa ataoviny ianao mijoro vavolombelona. Alleluia. Mahatonga ny olona anankiray te hisotro coca satria efa nahita izy hoe miexiste ny coca, fa tsy misy olona manana etaeta zany mihitsy hoe za te hisotro zavatra mbola tsy haiko. Mahatonga ny olona mangetaeta an'Andriamanitra dia satria mahita vavolombelona izy manodidina azy. Alleluia. Manina moa raha ianao le vavolombelona androany. Alleluia. Manina moa raha ianao le mavita manao hika mpandresena za Jesosy. Alleluia. Io fifaliana io rehefa tena feno fifaliana amin'Andriamanitra ianao, tsy voatananao zany io. Alleluia. Tonga dia mitsiky fotsiny io, na mibrosnif na tsy mibrosnif, tonga dia mitsiky fotsiny io. Tsy eritreretanao ny imaginao io, fa tena hoe tianao loatra Jesosy. Tiako ianao nefa tsy ampy ny teniko Jesosy. Alleluia. Ataontsika zaniry zany hoe Jesosy tiako loatra ianao, dia nefa le vocabulaire gasy dia Jesosy oatra tsy ampy sany, fa ny ao am-poko Jesosy mbola te hiteny mihoatra, te aneo mihoatra hoe tena eo anatrehan'ny tany sy ny lanitra, tsy jereko olona io Jesosy, fa aseoko mihitsy hoe tena babonao tanteraka Andriamanitra, babonao amin'ny fiainako Andriamanitra. Ry Jesosy tahaka ny zazakely trotroinao dia sady rotsorotsianao sady te atory, nefa sao dia raha vao mikipy dia tsy hitako ianao fa za sady te hiratra te ahitanao Jesosy. Tsy misy segondra anankiray tiako lanina, tsy erahako aminao, te hiaraka aminao foana amin'ny fotoana rehetra, tsy mahasaraka anao tsy mahafoy aminao tsy manino kolao aminao Jesosy, miraikitra aminao Jesosy. Alleluia. Ataontsika zaniry zany ampitiavana an Jesosy androany. Alleluia. Tiako ianao nefa tsy ampy ny teniko, fantatro fahitanao tompo ny aty lalin'ny
foko tiako ianao ny fitiavanao tsy miova tiao ilaza fa tiako ianao tiako ianao tiako ianao nefa tsy ampy ny teniko fantatro fahitanao niady lali ny foko tiako ianao ny fitiavanao tsy miova tiao ilaza fa tiako tiao ilaza fa tiako ianao tiao ilaza tiao tsy foky ianao tsy foky ianao tiao ilaza tiao ilaza tiako ianao tiako ianao veritsika farany tiao ilaza fa tiako ianao tiao taovy mafy be tiako ianao tiako ianao Jesosy yes halleluja halleluja miarabantsika tsy raha avy aminaran'i Jesosy mahazo toerana vetivety indray aloha ny fandehan'ny fandarantsika anio moa dia ho fotoana tontolo andro ahafahantsika mitokana manoka tena ny tena marina mba hanome sofina ho an'Andriamanitra hanokatra fo ho an'Andriamanitra ary mila mifantoka isika ao anatin'izany mbola iseseto ireo mpanompon'Andriamanitra izay voatendry misy amin'izy ireo ihany koa na dia voatendry aza mety tsy hiakatra tampoka noho ny amin'ny fotoana izany rehetra izany no iomanantsika halleluja saiko na ny tena nefa vita vaksine izany fa mety misy mafy be zao zany efa nanomana dia tsy niakatra mampahery anao rahalahy dia mampahery anao rahanabavy fandehan-javatra izany azonareo ve araka ny fandaminan'ny fotoana eo dia misy mifanendrena fa misy fotoana ihany koa nefa tsy maintsy aho izahantsika faritana misy lista omeny pasteur zay rehefa aveo pasteur Nirina ny amin'ny ambassadeur izay voatendro amin'ny androany aloha dia arak'ilay teny teo arakaraka ny fotoana mety miakatra na mety tsy tafiakatra tampoka ianao fa miomana foana dia ao anatin'ny tsefatsefan'izay misy fiankofana ihany hoe izahantsika ampidirina mety 5-6 minutes foana zany isaky ny olona miakatra eto dia ohatr'izay ihany koa ilay fiankofana 5-6 minutes eo dia amin'izay tsika afaka mamita sujet de prière misimisy dia avy eo miakatra ny pasteur sa ny amin'ny lerany halleluja dia miomana koa ohatr'izay koa ny pasteur sa mety efa ao anaty liste ianao fa mety misy changement tamiko dia à la dernière minute izay isaoran'Andriamanitra zavatra rehetra dia ny tompo moa mitarika antsika eo amen sikafantsika vedetika ny Esaïe 58:6 vetivety Isaia 58:6 aminaran'i Jesosy tsy izao va ny fifadiana izay ankasitrahako dia ny amany famatorany faharatsiana sy hanaboraka ny feny zioga sy handefa ny ampahoriana ho afaka ary hanapatapaka ny zioga rehetra. Ny antony fotoam-pitokana sy ny fotoam-pifadikana toy izao dia tsy hoe anapotehana ny tsy anapotehana ny endriky ny faharatsiam-piainana tsy izay hoe tsy tiako ny fiainako fa za mandeha tongotra dia hoetiko ambavaka izay nata fifadikana fa mirava ny fifadikana toy dia mahazo fiara amin'ny herinandro ity tsy izay ny entintsika eto aloha zany ezakitsika ampitovy vision-tsika amin'ny vision-n'Andriamanitra satria raha ny amin'izay dia azontsika entina ambavaka tsy miandry ny fifadianao Andriamanitra. Le fomba fijerintsika n'Andriamanitra mihitsy ny tandremana so mametrakitsika hoe Andriamanitra tena mila anaovana sakrifisy na sakafo mihitsy ao amin'ny malivavaka. Iza loatra re zao ray aman-dreny mahita fifaliana mijery ny zanany tsy misakafo vao hikarakara azy.
ohatrany tsy de logika loatra izay fomba fijerintsika n'Andriamanitra zay ary zany mila hitsina dikan'izay raha tonga eto ianao androany aza mijery ny zavatra mitranga eo fiainanao fa tsy zay no hovaina mandritra ny fifadikanana fa ny zavatra hovaina mandritra ny fifadikanana dia ireo endriky ny faharatsiana ao anaty. Tenino akaikinao vahana ny famatoran'ny faharatsiana hoe mandritra ny fotoam-pifadiana ohatr'izao le faharatsiana any anaty hoe ny zavatra etsika eo amin'Andriamanitra voalohany zany dia enao matsapa fa tsisy faharatsiana intsony na enao matsapa tsisy faharatsiana mihitsy. Zay zany mila reglena satria zay ny tian'Andriamanitra ho tapahana ao anatin'ny fotoanany vavaka sy fifadikanana. Misy zavatra ratsy mila tapahana ao anatinao ary le zavatra ratsy mila tapahana tsy olona avy ety ivelany no anapaka azy fa enao no mahatsapa tena hoe tia le izy dia hoentiko eo amin'Andriamanitra ao anatin'ny vavaka dia miditra tsehatra Andriamanitra mamaly le vavaka zay nataonao. Amen. Jaona toko voalohany dia 12 aminaran'i Jesosy. Maina ny voaloboka malaza ho ny aviavy, malaza koa ny ampongaben-danitra sy ny rofia ary ny paoma azy dia ny azo rehetra ny etsaha. Eny malaza ny fifaliany zanak'olombelona. Ny atakentsika ao anatin'ny fifadikanana zany tsy le voaloboka malazo, tsy le aviavy malazo, tsy le ampongaben-danitra malazo, tsy le rofia malazo, tsy le paoma malazo, tsy ny azo eo amin'ny fiainanao malazo fa ny fifalianao malazo. Mazava tsy mety zany raha malazo ny fifalianao. Jereo ne enao zao tsy mety io zany zao. Lizany zany ohatran'ny tonga de textone resahantsika hiatrika an'Andriamanitra tsika eto dia tsara ianao mahafantatra fa ny Andriamanitra mamaly ao anatintsika sy ao anatin'ny fifaliana. Dia mahavariana fa mbola tsy tonga le valany dia fa sainy mifaly ianao. Zany le lesona tsy maintsy ianarantsika sy ianarantsika avoaka. Ny zavatra takena mandritra fifadikanana zany dia le fifalianao malazo tsy mety velona ao anatin'ny fiatrehana ny fiainana andavanandro. Na dia misy zavatra sarotra aza, na dia misy zavatra mavesatra aza, na dia misy zavatra tsy tiana aza, toy izy Andriamanitra hoe mila vahana aloha le faharatsiany, le fahalazony, le fifaliana. Fa maninona moa ny fifaliantsika amin'ny malazo? Satria lasa ankintsika amin'ny zavatra hitan'ny masontsika, mety ampitahantsika ny fiainantsika amin'ny fiainan'ny hafa. Tsy ny fiainanao ampitahaina zany le hovaina eto, fa le enao fatra-pampitaha. Dia enao akaikinao tsy le fiainanao ampitahanao amin'ny hafa hoe, fa le enao mora mampitaha hoe. Tafiditra anatin'le mora mampitaha hoe ianona zao, jereo zao le vavombetan rehefa nytaona ambavaka to dia sitrina za Jesosy hoe 4 taona araka anao mbola tsy nisitrananao. Tsy le fanasitrana zao ny atakentsika zany fa le enao be menimenina be mampitaha foana amin'ny fiainanao, amin'ny fiainan'ny hafa. Azontsika ve le izy? Le fifaliana miandry, ohatrany hoe miandry valim-bavaka mipoaka be zay vao hifaly. Zany koa zany zao le mila atakena. Tsy miandry valim-bavaka mipoaka zany eo vao hifaly eo. Mety hogaga ianao amin'izany teniko zany. Satria tsy ankintsika amin'ny zavatra mipoaka sy tsy mipoaka amin'ny fifaliantsika, fa ankintsika amin'ny fahafantarantsika fa eo Andriamanitra. Alleluia. Ezekiel toko 7:17 aminaran'i Jesosy. Mositrako akory vany fa ny hafatesany ratsy fanahy Jehovah Tompo, fa tsy nialany amin'ny alehany mba ho velona izy. Ny programan'Andriamanitra mba ho afaka amin'ny faharatsiany ny ratsy fanahy. Amaranako azy Salamo 7:4-7 ny anaran'i Jesosy. Ny tany mahavokatra ho tany tsira noho ny faharatsiany ponina eo. Jereo tsara ny verité omeny Baiboly eto fa tany faran'izay tsara lasa tany faran'izay feno sira tsy afaka ny avokatra intsony. Ny zavatra takentsika eto tsy le sira fa le faharatsiany le ponina, zay voalaza eto. Ny tany mahavokatra ho tany tsira noho ny faharatsiany ponina eo. Misy zavatra ratsy zany eo mila esorina.
misy zavatra ratsy eo mila tsaboana, misy zavatra ratsy eo tsy mety, ary zay no antony mahatonga antsika miforotra eto tongotry ny tompo, miaino ny teniny ary mitondra ny fiainantsika mifanaraka amin'ilay sujet mba hiova ny ao anatintsika. Tandre mora sao dia miainga ny sujet hoe hivavaka tsika mba hamela heloko ianao, dia ianao mbola misisika ihany mele karama amin'ny terinandro ty tompo, mele karama dia manjary lasa midekale amin'ilay vision ianao. Tsy aloha resahana ohatr'izay amin'izay tsy mifamitatsika fa ty fotoana ty mantsy fotoana sarobidy be, afaka ho amboarina eto ny fiainanao, miankina aminao ilay izy. Satria rehefa mandeha ny teny dia mila avady eo tonga etaeta. Misy réaction zay andrasan'Andriamanitra. Raha vao milatsaka ny teny dia andrasan'Andriamanitra eo amin'ny alitara mivavaka ianao, amaly hoe tompo, za iny teneninao iny, tsy manana an'iny te hanana an'iny tsy mbola miaina iny te hiaina n'iny teny iny tsy te hialeto dia ohatran'ilay natongavako teto fotsiny, fa te hialeto rehefa mirava ny rariva miaraka amin'izany zavatra teneninao zany, fa tokony ho toetrako nefa tena reko mihitsy fa tena tsy hananako mihitsy. Azonareo amin'izay ilay izy tena akaikinao ary arao zao fotoana izao hoe hoentin'ny fiainanao hoe le ao anatinao hoe avereno le ao anatinao hoe aza manam'ilay ty ivelany hoe ain'Andriamanitra tao zany hoe ara-potoana hoe rehefa mety ny ao anatinao. Mazava ho azy zany fa tsy maintsy isy zavatra hiova zany ety ivelany, fa tsy an'ilay tian'Andriamanitra dia fasana ny fibanjinana sy ny fifantohana. Ataovy mahazo aina aloha Jesosy ao anatinao. Amen. Amin'ny alalan'ny fanekenao hiaika eo anatrehan'ny fahamarinany teny eo amin'izay dinga mpiovana tokony mbola hirosonao. Ny fotoana ohatr'izao zany tsy fotoana hijerevana ny hafa na ny fandrosoan'ny hafa na ny kileman'ny hafa, fa fotoana ohatr'izao sy ny fotoana rehetra mihitsy tena marina dia fotoana tokony hitondranao anao ny tenanao eo anatrehan'Andriamanitra mifanandrify amin'ny fahamarinan'ilay teny. Milatsaka ilay teny mpantsiana dia ataovy malefaka mora manaiky ny ao anatinao Jesosy tena tsy zany mihitsy oay za mbola lalina mbola miandry. Alleluia. Fa tsy hoe midiridiry fotsiny ianao tsy azoko izany sujet de prière zany, tsy azoko izany hoe tombavaka izay tsy azo izay aloha zany, tena mba tsotro dia hoe anatrehan'Andriamanitra aza miandry ny manodidina anao hivavaka, aza miandry mpanentam-bavaka eto akory ary, fa voahenona fotsiny ny sujet alefasony ianao. Alleluia. Dia menara tonga dia miresaka amin'Andriamanitra araka ny tenin' Jesosy hoe na inona fivavahana tonononareo. Ka lesy pasteur tsy tiako hoen'ileo akaiky dia le vavaka rehetra androany ve dia tsisy tianao hoen'ileo akaikinao daholo ve? Le tsy tianao hoeniny ataovy any bitsika mangina anatin'ny fo fa ny ambiny rehetra. Ohatra hoe misy vavaka iraisana hoe tsika rehetra tokony hiasika. Dia ianao ve miteny tsy tiako hoen'ileo akaiky hoe za mivavaka hoe tsy asika. Izy koa raha mivavaka mba tsy asikako. Azonareo amin'izay lisy fa samy dia mivavaka tonga dia raisiny eo amin'ny anjaranao. Ataovy ren'Andriamanitra hoe mientanentana ianao mivavaka amin'Andriamanitra hoe tompo ty tena mbola henoko hoe misy fahasiahana amin'reto point reto fa hoentiko eto amin'ny fanatrehan'Andriamanitra androany eto amin'ny fanatrehanao natao zao fotoam-pifadiana izao hiala daholo amin'ny fahasiahana hideside tsara ny ao anatiko tsy hanao masika na amin'izy na amin'izy. Hitanareo zay le ataontsika eto. Alleluia. Dia tsy zany hivavaka mba tsy asika ianao fa ianao no mivavaka manokana ary mba ho tonononao mihitsy ilay izy. Mianatra tsika manonona. Dao tsika ny isaina hoe rehefa fotoana zoma hariva sabotsy marina dia tsy manao vavaka amin'ny teny paster dia ahoana nataonao hoe dao tsika hivavaka. Amen. Dao samody ary dia ahoana ianao io? Mianatra ianao manao vavaka amin'ny teny. Teny akaikinao mianatra manao vavaka amin'ny teny hoe misy fotoana mangina hoe fa rehefa ohatr'izao hoe dia tononona ilay izy hoe. Alleluia. Ndao tsika hitsangana dia hivavaka ary tompo ny teny rehetra izay omenao androany aoka hisokatra ny ao anatiko fa natao izy ireny sanaty mivavaka ao. Sotra ray aminaran'i Jesosy Kristy avy Nazareta natao fotoam-panomanana fotoam-piatrehana aoka ny teny rehetra izay apetraka hoe mba avy ampanomponao tsiraray avy izay hisesy ho teny anintsy fiainana fahamarinana amelombelona ary ho avoko ka tsisy na dia raiza ka horaraka na latsaka ary mba tsy ho tahaka an'izay nidirana eteto ny elana eto. Araka ny teninao fa ny tany mahavokatra tonga tany tsira
no mifaratsim-ponina anatin'ny fotoam-pivadiana toy izao zay tompo no mibanjina miandrandra fa ho tapatapahana avokoa fatorany paharatsiana le any anaty mihitsiny fa ny amin'ny ity ivelany hainao atao ara-potoana izany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona masa sy manan-kera avy Nazareta. Amen. Ndao antsika mbola hivavaka tsy any amin'le mahatery antsika ny saintsika fa any amin'le mahatery an'Andriamanitra dia ny ao anaty. Ndao antsika hivavaka fa mety misy amintsika izay manarika eto manana fahasarotana tena hoe ametraka ny zavatra ilain'Andriamanitra ho voalolaharana. Mety amin'ny voalohany izy mety mivavaka eny tompo tiako hiova ny teo mpanako fa le vola Jesosy le vola verina eo foana dia hivavaka tsika fa mety misy an'izay eto tsy voatery hoe mila manangan-tanana fa hifampivavaka tsika natria ohatran'ny hoe mamenatra ane zany fa tsy tokony mamenatra zany fa indray ny maso mipitazana koa no mampamenatra satria tsy voafora koa le maso eny anazy hoe mbola zany fa vavaka tsika eo tompo mba tafiaraka mahay mivaky daholo eto anadino ny zavatra banga, ny zavatra tsy misy, ny zavatra tsy ampy, ny zavatra tsy tiana, ny zavatra tsy ritina, zany rehetra zany avela daholo fa hibanjantsika hiaino an'Andriamanitra any amin'le tokony hitsiana na tonga an'ireny. Azontsika ve? Misy raison mahatonga ny fiainan'ny olona anankiray tsy tafavoaka na sahiran-dava. Zay raison zay le atakena fa tsy le fahasahiranana no esorina. Satria io fahasahirana io azo terena esorina andro amaraina. Tena mitsotra anao marina fa asa fanompona misy fahagagana ty asa fanompony ty. Azo terena zany. Fa ny problème ho tohizanao le toetra dia amin'ny latsinainy hiverina indray le fahasahiranana. Dikan'izay tsy izay zany mahamaika na dia vita an'Andriamanitra aza fa le toetra mampalahelo an'Andriamanitra. Ndao tsika hivavaka tompo tsy bahanao anatinay ny zavatra ilainay, zavatra mahatery mamparary ny nofo, zavatra ilaina amin'ny andavanandro fa ny bahanao anatinay hoentina eto anatrehanao le tsy mety amin'ny fitondra-tena, ny fihetsika, ny fijery, ny fisainana any amin'le toetra mila miova mihitsy tompo zany no angatany andro amaraina. Mivavaka izay raha amin'ny anaran'i Jesosy ho an'izay rehetra mety manam-pahasarotana tsy hay ametraka ny fifantohany amin'le ilainao fa tafaverina foana eo amin'le ilainy sy amin'le matery azy andro amaraina tao fotoana anankiray ahafahan'ny fony tsirairay avy tena misokatra mametraka ny ara-panahy le fiovana tianao sy andrasanao mba ho tena tanteraka araka ny etaetany anatin'ny tsirairay avy amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Tiaka mafitsika amin'ny tompo mahazo toerana vetivety Alléluia. Hiditra ao anatin'ny fotoanan'ny fizarana sy ny vavakantsika efa nambaran'ny pasteur teo fa 5 à 6 minutes ny anjaran'ny tsirairay avy dia partage sy vavaka natao anatin'ny fotoana io dia indreto ary ny lisitry ny voatendry hiatrika an'izany fampahirezana izany taty rulety, taty zofelana, taty miora, taty finoana, taty sitraka, taty nana, taty miora choral, taty miora dia tato Princy, tato Albert, tato Landry, tato Rija, tonton Fortuna. Miomantsika tompoko dia afaka manomboka avy hatrany atao 6 minutes pasteur. 6 minutes taty rulety. Miarabantsika amin'ny anaran'i Jesosy tompoko tratra ty fotoan-dehibe sarobidy izay omen'i Jesosy antsika ity dia ny anasany antsika eto amin'ity toerana ity ao amin'ny fifadikanana dia ao koa nefa ny iombonantsika latabatra aminy dia malo moa tsika nanireny taridana izay omen'i Jesosy antsika hoe mila miaina amin'ny fitiavana lehibe matoa tonga eto amin'ity toerana ity dia tian'Andriamanitra daholo ary tena hoe mangetaeta azy dia amin'ny tendroany tsika andao hivavaka hoe tsy leo amin'ny tompontsoa atsika araka ny tenin'ny mpanompon'Andriamanitra miverimberina eto moa hoe indraindray tsika tian'Andriamanitra satria hoe ny sitrany
ty azy satria ny tahiny, ty azy satria ny velominy, fa zao hoe andaotsika tena ity azy fotsiny tsotro zao, tena hoe ity azy amin'ny votsika rehetra. Ozy izy ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Koritianina voalohany 2:13 manomboka amin'ny 1 eo hoe na dia miteny amin'ny fitenin'ny olona sy ny anjely aza aho izy kanefa tsy manam-pitiavana dia tonga varahana manendroko panjona tsy ao daholo zany le izy dia ozy izy ary amin'ny 13 ary hoe fa ny fitiavana ozy izy lehibe amin'ireo. Zany hoe tsika zany rehefa manompo an'Andriamanitra dia mila tena hoe iainantsika izay fitiavana izay. Fa tsika ne rehefa tian'Andriamanitra dia zao hoe izy miditra tsehatra amin'ny atsipiriany ny amin'ny fiainantsika tsirairay avy. Alohan'ny ivavahantsika eo amin'izay hoe tena fatoantsika amin'ny tena fitiavana an'Andriamanitra izay dia tehijoro vavolombelona kely za nanomboka tao ariana kely ny krismasy dia niatrikady nanomboka iny taom-baovao iny nisy zavatra maro samy hafa be dia be raha manofo dia tena hoe tsy zaka le izy fa tena hoe tsapanao mihitsy hoe teo Jesosy, teo ny fitiavany ary teo koa hitany hoe na dia tsy tomombana azy amin'ny fitiavany tena azy fa voalina mihitsy azy zao ny saintsaina tamin'in'le tenin'Andriamanitra omaly arivo iny satria somary naveritra kely izy tany an-trano dia ohatra nitako sary antsainao amin'ny sainao koa hoe ny fitiavan'i Jesosy ohatra ny rano be ao anaty siny be dia nena ohatra ny amin'ny sotro ny dite kely dia ozy tena lehibe Jesosy ny fitiavanao fa na dia ohatra ny amin'ny sotro ny dite kely io aza ny fitiavako ho anao Jesosy dia ezaka foana hoe tena ho tiako foana ianao, ho tiako foana ary ezaka ampitombo an'izay fitiavana an' Jesosy zay. Ny tiako hijona vavolombelona moa hoe nisy ny ady, nisy ny zavatra maro samihafa fa rehefa tian'i Jesosy tsika dia izy miditra tsehatra foana amin'ny fiainantsika na hatramin'ny farany kely indrindra ka hatramin'ny farany lehibe indrindra. Dia tao anatin'ity fifadikanana ity ihany koa dia za moa zany nieritreritra hoe fa mba somary mahazo azo taona dia tsy mifady hanina dia tsy mifady aho zany tamin'ny herinandro voalohany dia fa netaetako zany eo anatiko hoe mivavaka ho an'ny olona mifady hanina Jesosy mba ohatran'izao mitondra mambavaka foana zany fa za tsy mifady dia nandritra tamin'ny herinandro voalohany dia tonga ny mivavaka alaka misy alina ifoazoma tamin'ny heriny zany fa tsy teo kory dia ohatra misy fanahy manesika anao hoe mahavita ianao mahavita mivavaka mifady hanina ianao dia teo aloha zany mieritreritra hoe sao dia ho amin'ny tombontsoako ary zany sao dia inona ary zavatra kendreko amin'izany dia nefa le manesika atao anatiko zany hoe vitanao mivavaka mifady hanina dia ozy eny Jesosy fa anomboka raha-pitso dia nanomboka tamin'ny zoma heriny dia voninahitra ho an'i Jesosy fa tena nahavita tokoa satria tsy heriko le izy tsy fitsaniko fa zay mahatonga antsika le hoe zay taria amin'ny fanan'Andriamanitra ny zanak'Andriamanitra dia ianao zany nieritreritra hoe satria ianao fa nahazo azo taona hozy Andriamanitra hoe rehefa taria amin'ny fanahiko ianao mahavita dia rehefa nitaria amin'ny fanahany dia voninahitra ho anazy fa nahavita dia tao anatin'izay nefany vavolombelona manaraka an'izay hoe nanino misy tao tanatin'izay fifadikanana zay tsy netikeo mambavaka tsy neritreretiko hoe ndandeha hivady hanina fa zao ny zavatra kendreko na zavatra tiako atao na zavatra tiako atongavana fa zao hoe misy zavatra be dia be fa nomanin'Andriamanitra ho anaty tao anatin'le zavatra tiako angatana mambavaka kory le izy dia voalohany indrindra amin'izany ny fahasalamana satria nisy fotoana narary zany ny ilako akavia iny dia sahirana be mipetraka sahirana be mitsangana sahirana be miarina ao am-pandriana nisy fotoana vitsivitsy zay tsy afaka namonjy sekoly tsy tonga teo amin'ny fanatrehana satria tena hoe tsy mahay manao na inona na inona tena hoe tsy nahay nanao na inona na inona dia avy eo misaoran'ny tompo hoe afaka nitsangana afaka nandeha fa tao amin'ny lamosiko tao misy zavatra mafy be ohatra ny tsaroko mihitsy hoe ohatra misy hazo be avy eo amin'ny lamosiko zany fa misy fotoana tena sahirana fa tao anatin'ny fifadikanana zay dia tsaroko maivana dia efa mba afaka manao an'izao azao azonareo ve fa teo zany sahirana be manao an'izany tena sahirana fa tena hoe voninahitra ho an'i Jesosy fa dia izy ny tao ambadika zany rehetrarehetra zany
dia andaotsika hivavaka amin'ity androany ity hoe hidombony lay tena fitiavantsika tena hifikirantsika foana jesosy na inona misy a na inona misy dia asandrato mivavaka antsika tsiray avy raha eo amin'ny anaran'i jesosy a misaotra be dehibe mankasitraka manandratra ary manome voninahitra anao a ny amin'ny fotoana teto ary misaotra be dehibe anao ny amin'ny teninao izay noentinao anay hoe mila mitoetra ao amin'ny fitiavana lehibe zay dia mifitiavana anao a dia izany no irina isy-angatahanay ao anatin'izao vavaka sy fifadikana zao jesosy a no ao amin'ny sitraponao dia no tianao amin'ny fona rehetra amin'ny fanana rehetra amin'ny herina rehetra mandra-piavinao eny amin'ny raony lanitra ary hiaranjavina aminao zay dia mivoninahitra ho anao aminaran'i jesosy amen zafady fa niotra kely tompoko Alléluia. Tain'i Jesosy daholo tompoko. Ie, tompoko efa volombelona ny anah angambany. Za koa ohatra ny taty rilety tsy niaraka nanomboka fivadikana taminareo. Ny andray tsy ilay nahazo taona fa salama be zany dia nakany amin'ny dokotera dia ozy ny dokotera hoe manao traitement dia mila manao repos na mihina repos mihitsy aho tamin'izay. Dia zany hoe raha ny principe-ny médecine zany dia hoe tsy manao reraka dia nefa raha mifady hanina dia manao reraka fa dia tao anatin'izay dia tamin'ny alatsinainy teo mbola hatramin'ny latsinainy talata zany mitapitra ny fanafody no hanina dia hoy zahako ny hoe jesosy manomboka rapitso ho za zany alarobia no anao fivadikana fa za ve ho tsy hifady dia rehefa nanomboka alarobia amin'izay dia nahavariana sady miasa zany za amin'io fotoana io dia tampotampoka teo a tsisy hoe inona fa tonga dia ozy izy mibôsinay hoe manomboka rapitso alarobia tsy miasa nareo fa milatsinainy vao miasa nefa ny tsisy hoe nangatakahako a tsisy hoe inona dia io fanomezana anay io koa tsisy raison nameny anay fa ozy fotsiny izy hoe tsy miasa fotsiny aloha mandana makaina daholo dia ozy misaotra jesosy fa ozy a tany am-poko tany hoe kay raha tamin'ny voalohany vao nanomboka fivadikana zany nametraka tamin'i jesosy hoe manomboka fivadiana dia fifady dia efa namboarin'i jesosy ilay programme fa tonga saina be hoe satria kay a nametraka hoe manomboka rapitso aho zany hifady dia lasa tamin'izay ilay izy vao namboarin'i jesosy dia zay ilay hoe safidy foana ilay izy zany ao anatin'ilay izy na dia zay dia efa roa manarakaraka an'izay ao anatin'ilay fijoroana vavolombelona ihany koa tao anatin'ilay aretiko nazana zany ohatrany hoe ino moa zany ORL le misy le virus ny ana dia mihetsika ny tenda mihetsika misy conjonctivite amin'ny maso ohatran'izany dia tamin'ny maraina teo fo maraina hoe andeha akaty dia nietsika be le izy nietsika tena nietsika mihitsy fo maraina dia nievina angamba ny impolony sesy tena tsy nijanona dia nanomboka latsaka ny ranomaso dia nangididy be maso dia ny tenda vao mitelondrora dia marary dia zay nefa le aretina saika le hoe tsy nifadiko iny hatramin'izay dia ozy jesosy tena tsy mety zany fa tsy maintsy fady androany rehefa zay le programme dia ny koa kavavaka tamin'i jesosy dia nametra tanana fa tena hoe teono eo a dia afaka za mijoro zao ohatrany tsy zala tamin'ny maraina le voafo le hoe andeha akaty etiko ilaza amintsika zany hoe matoky Andriamanitra ary ninona zavatra petrakintsika foana eo ambony zavatra rehetra hoe izy ny loha laharana dia izy miditra tsehatra mikarakara antsika 3 minutes 15 iamaky ten'Andriamanitra vetivety tsika amin'ny anaran'i Jesosy ezahako fitinina le izy nomen'Andriamanitra tao anatin'ny fotoana izay nifadiko sy nitokanana tamin'Andriamanitra dia tantara voalohany toko fa 430 lavalava io tantara io fa ezahako fitinina le izy dia zay point essentiel zany zay tiako zaraina no ifampizarako amintsika tantara faharoa zafady tantara faharoa toko fa 430 andiny voalohany dia hatramin'ny fahatelo no vakintsika dia aveo taritiko any anatin'ny hoe raisitsika indray ny andiny fazao zafady dia tantaran'i Josia mpanjakan'i Josia izy io valitaona amin'ny anaran'i Jesosy valitaona Josia faona izy vao nanjaka ary 1 taona nanjakany tao Jerosalema ary nanao izay mahitsy teo imason'i Jehovah izy ka nandeha tamin'ny lalan'i Davida rainy fa tsy mba nivily ho amin'ny ankaviana amin'ny ankavanana tamin'ny taona 9 nanjakany
raha mbola zatovolahy izy a dia natomboka nitady an'Andriamanitra Davida rainy ary tamin'ny taona faharoa ambin'ny folo kosa dia natomboka nanadio an'i Joda Jerosalema mba tsy hisy fitoerana avo na asera na sarin-javatra voasikotra na sarin-javatra anidina intsony. Amen. Dia toy izy antsika atao amin'ny andininy fahavalo amin'ny anaran'i Jesosy. Ary tamin'ny taona fahavalo ambin'ny folo nanjakany rehefa voadio ny tany sy ny trano dia naniraka ny Safana zanaka Azalia sy Maesia commande ny tanàna ary Joa zanaka Joaza pitadidy ny raharaham-panjakana izy mba hanamboatra ny tranon'Andriamaniny. Amen. Dia toy izy antsika atao amin'ny andininy fahavalo ambin'ny folo amin'ny anaran'i Jesosy. Ary Safana mpanoratra nilaza tamin'ny mpanjaka hoe misy boky nomeny Hilkia mpisorona dia novakiny Safana teo anatrehan'ny mpanjaka. Dia toy izy rehefa reny mpanjaka ny teny lalàna dia nandritra tao amin'ilay boky zany dia nandritra amin'ny fitafiana izy sady nandidy an'i Hilkia zanaky Safana sy Abdoma zanaky Mika dia Safana mpanoratra ary ny Asaia mpanompo n'andriana. Dia tonga dia hoentiko aty amin'ny andininy fa 1:20 amin'ny anaran'i Jesosy 1:20 azafady amin'ny anaran'i Jesosy. Dia ozy izy le mpanjaka hoe andana manontany ny mpanompo vavin'Andriamanitra ovitiniko le izy fa mandeha lera zany kely sisa ary ny any amin'ny faran'le izy dia nanontany ny mpanompo vavin'Andriamanitra mikasika an'io boky io dia any amin'ny faran'le izy dia hoe ozy izy ny raha vehivavy atao amin'le asaiko tsika rehefa ny an-trano manaraka amaky an'le tantara tompoko dia hoy raha vehivavy le mpaminany zany izao lazain'i Jehovah Andriamanitra ny Israely ozy izy lazao amin'izay lehilahy naniraka anareo taty amiko izao no lazain'i Jehovah indro atonga loza amin'ity tanàna ity sy ny mponina eto dia ny ozina rehetra izay voasoratra ao amin'ilay boky efa nivakiana teo anatrehan'ny Joda satria nafoy ahy izy ozy izy dia adinganiko amin'ny vara 9:20 fa ny amin'ny mpanjakany Joda kosa izay naniraka anareo Jehovah dia ambarao aminy hoe izao lazain'i Jehovah Andriamanitra ny Israely ny amin'ny teny izay efa vakianareo satria efa nihaino hianatra ianao ka nanetry tena teo anatrehan'Andriamanitra raha nandre ny teny tamin'ity tanàna ity dia sy nanetry tena teo anatrehako ianao ka nandritra ny fitafianao sady nitomany teo anatrehako dia izao efa nihaino hoy Jehovah. Fitiniko be azafady fa mihoatra kely fotsiny azafady ao anatin'ity tantara ity dia i Josia mbola kely izy dia efa niakatra teo amin'ny fitondrana teo amin'ny fanjakana ary vao nanomboka nahatsiaro saina izy hoe vao nanomboka 7 taona nanjakana zany hoe 16 ans zany izy satria 8 ans izy niakatra teo amin'ny trône dia efa nanomboka nitady an'Andriamanitra izy ary ny zavatra voalohany nataony voalohany indrindra dia nandrava ny sampy rehetra teo amin'ilay tanàna zany hoe ninina zany sampy tamin'ny endrindrehetra ao mola izy tena tany saina daholo le sampy rehetrarehetra fa asaikinareo amaky an'ilay tantara mahafinaritra be le izy norodany daholo tsy nanana ny anitra mihitsy zany ny sampy rehetra teo amin'ny tanàna izay nitompony raza ny tanàna Israely hatrao Jerosalema sy ny zavatra rehetrarehetra dia rehefa voadio ny tanàna ozy izy eo amin'ny fandininy fahavalo dia ozy izy hoe fahavalo ambin'ny folo dia ozy izy hoe nanomboka amin'izay izy anangana ny tempolin'Andriamanitra rehefa voadio ny tanàna dia nanomboka anangana ny tempolin'Andriamanitra izay le fiomanana ataontsika anatin'ny vavaka sy fivadikanina ninona mety sampy atakalontsika ny toeran'Andriamanitra ozy izy mpanompon'Andriamanitra hoe izay rehetra ny lonao ny toeran'Andriamanitra ozy izy dia sampy eo amin'ny fiainanao ka za dia teny aminao ninona sampy rehetra eo amin'ny fiainanao arodantsika zany amin'ity tamintsika zany mety tsy tsika zao ntsony le olona makany midoanina mandeha hoe manompo sampy fa mety misy atakalontsika mety vola zany mety toerana zany mety voninahitra zany mety hoe fahefana zany na mety hoe toetra zany sampy kongerany toetra ratsy ireny hoe za zany mihitsy za zao mihitsy fa zao reny le arodana androany zay tsika fa miazakazaka anao ny asan'Andriamanitra zay Josia vao nanangana ny tempolin'Andriamanitra ary rehefa voasoratra tamin'ilay horonam-boky izay hita fa hosimbaina ny tanàna vokatry ny io sampy izay hita nataon'ny razambe io dia zao ny zavatra nisy noho ny ity mpanjaka ity izay nitady an'Andriamanitra dia tsy miatra aminy izay loza voasoratra tao amin'ny boky fa épargné izy dia zay zavatra izay
zay tompoko ny tiako a ho zaraina atsika amin'ny tsirairay avy hoe rehefa teny hitady an'Andriamanitra dia tadiava ny fo manontolo Andriamanitra aza asiana compromis rehetra tsy araky ny sitrapon'Andriamanitra fa animba ny fiainam-panantsika ireny fa oka ny fotoana ohatran'izao tena fotoana hijoroantsika fa Andriamanitra mahita ny anatin'ny fony tsirairay avy a Andriamanitra mahalala ny ao anatiny zay mbola iaina ny tsirairay avy aza misy afenipenina mihitsy fa velareo anatreny ty mbola sampiko Jesosy ty mbola sampiko Jesosy a ok hiaisitra zany dia ndaontsika hiarivavaka azafady tompoko fa nihoatra be ny fotoana ndaontsika hiarivavaka ray amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy Nazareta makasitraka mamevonahitra anao zay ny amin'ny teny misaotra fa ty anay ianao ary ny fahatsaranao Jesosy eo dia nianangana anay isan'andro tsy anameloka anay tamin'izay mety fahadisoanay lasana ny razambenay fa androany efa vanim-potoana fahasoavana ahafahanay misitraka famindrapo amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tsisy afenina eto anatrehanao Jesosy ny sampy rehetra zay mbola nanakalozana ianao fa androany Jesosy manonona zay amin'ity anio ty amin'ny fonay manontolo ny mangataka famindrapo sy famelan-keloka avy aminao ary mangataka ny fiasan'ny fananao masina hampatsiaro anay rehetra toetra ratsy rehetra ny anatinay mahatonga anao mbola tsy mahazo aina tsara miaraka aminay mahatonga anao mbola tsy afaka mampiasa anay tsara amin'izay tianao ampiasana anay fa mangataka izay Jesosy amin'ity anio ty tena ampatsahivo amin'ny fananao masina hibebanay tsirairay avy amin'ny atsipiriany zany mba tena ho afaka ny endrika sampy rehetra amin'ny fiainanay ahafahanay tena miorina tsara ao amin'ny tempolo ianao ahafatanay tena tempolinao tsara satria ity ilay tempoly atsanganao Jesosy amin'ny anaranao Jesosy Kristy avy Nazareta amen fona tompoko tahiny Jesosy daholo to ny zavatra hozaraiko androany ny fijoroana vavolombelona ny ana nisy fotoana nandeha tamina toerana anankiray nandeha rery dia nitondra tomobile dia nijanona teo amina feu rouge dia zany hoe normalement tsy maintsy mihetsika eo feu rouge dia mijanona miandry dia tao anatin'ilay feu rouge nefany nisy olona avany nandeha mafy be avany arinako dia tsy tafajanona izy dia za moa zany ny andalana sady efa mivavaka ihany dia normalement zany ianao ao an-tsainao hoe rehefa mivavaka dia tsy azo ninina mihitsy fa nefa ilay olona nifatratra tao amina tsara mihitsy dia natahotra be fa ohatrany hoe pisy be tato anatiko hoe tsy naninona zany Jesosy dia misaotra anao dia hoe tokony hijoroako vavolombelona zany tokony hoe alleluia tsy naninona tokony any nefa tsy izay fa normalement zany diso ilay olona dia tokony hoe voaka farafaratsiny dia niteny hoe fa maninona ianao nanao an'izany hoe tokony hoe nitabataba-le olona zany fa ohatrany hoe nivavaka aloha zany hoe inona Jesosy ny ataoko za tia tanin'olona tsisy zava-patako ahoana zany inona daholo ny zavatra miseho dia sady mangovotra ihany ianao matahotra amin'ilay situation mo choc be ho anao koa moa ilay izy dia avy eo nivoaka dia ilay olona vao nivoaka dia tonga dia nitabataba be anao hoe atao izay ataonao tsisy irarahiko fa efa za tsisy assurance zay anaovanao anahany tsy haiko gadra angamba anina angamba dia sady manopy izy amin'io dia za zany dia ay ok dia niditra tany tobila satria haiko hoe mety hamaly tsinona dia teo zany Jesosy tena tsy te hamaly dia inona no tokony ataoko dia ampangalao sisiny ny Antsamanta zany dia manda teny ampangalao sisiny ilay tobila dia naka sisiny mbola afaka mihetsika ilay fiara fa ny anazy tena potika tsisy raisina fa izay sisy samy tsisy nanina dia tao anatin'ilay zany vavaka tao anaty tobila dia nivoaraiko hoe zarao an Jesosy ilay olona toy izay hoe ahoana moa zany za mbola tsy nanao an'izany mihitsy hatramin'izay sady amin'izay mbola fiteny tsy tena haiko tsara dia ahoana moa zany tenenako ilay olona hoe Jesosy any an-tanin'olona koa ianao tena ohatrany hoe impossible ny ohatrany hoe ratsy ny mitantara ny finoanao zany ohatrany hoe toerana tokony hoe laika dia tokony hoe tsy mizarazara finoana zany dia za zany za hoe ok Jesosy tena manaiky ary dia rehefa izay zany tianao dia ndao dia nivoaka dia teo zany vao ohatrany hoe nitontony ilay olona dia azafady hozy izy fa tena ohatrany za koa ohatrany tena tsy azoko ny tatatsaiko ny nanahy dia tsy maninona ho dia fa tianao Jesosy to dia izay fotsiny teneniko dia sady gagabe izy efa maninona miresaka Jesosy tampoka dia hozy izy mantsy anazy hoe tsy haiko mety ratsy be ilay fotoanantsika androany ny fomba ny onana fa ambadika ilay izy tenenana fotsiny hoe mbola tiany Jesosy ho ianao
dia andao atsika hivavaka fa tena tiano hainao dia tena mamy ao jereo fa velona ho atsika isanao tsisy naninona ngeo ahy zavatra daholo areny simby ireny matsy anazy dia teo izy dia nitomany zaho ozy izy olona efa nidera taloha fa zaho ozy izy nefa nisy tsy nety tamiko tao amin'ilay fiangonana za mpitendry aho ozy izy dia nefa zaho ozy izy tena tsy nisy tsy nety tamiko tao amin'ilay fiangonana dia zaho ozy izy tena nanadinan'i Jesosy zany ozy izy mpanota be any efa raiky foana zany fa za mpanota be dia fa manina ozy izy nresahanao zany dia tsy haiko aho fa fotoana ho anao zany ho andro any hiverenanao amin'i Jesosy dia andao atsika hivavaka fa zaho mba hivavaka amin'ny teny gasy rehefa tsy misy devoly fotsiny resahanao dia tsy maninona dia nivavaka ahako anazy dia niverina nandray an'i Jesosy ilay olona dia tena ny voaraiko tao anatin'ilay izy sady tonga saina be aho hoe Jesosy raha tsy nangina kely fotsiny aho zany ohatra hoe namaly kely anazy na hoe nifamaly taminy dia tena hoe nidifo tamin'izay lalana nanirahana kely anazy hoe izy moa nefa za mpanompo kely dia tiako tenena zany hoe andao tsika tiako ampahirizana antsika hoe andao tsika hijoro sy anaiky foana indraindray zany ohatrany hoe tsy azoko le izy tamin'ny voalohany hoe fa amin'io moa zany tokony angina fa amin'io moa zany tokony satria za manana rariny mihitsy raha ny tokony ho izy dia nefa izy en plus tsy manana assurance zany hoe tena very be izy raha zany ny ilavaniny teo dia zany rehetrarehetra zany ohatrany hoe nandraisako lesona be hoe kainona dia tsy azoko ary le izy dia misy antony manokana ataon'Andriamanitra dia izay ny tondrahako atsika androany hoe andao atsika hivavaka hoe na mety amintsika na tsy mety amintsika dia manaiky fotsiny tsika satria kay misy mety fanahy sain'i Jesosy vonjena ao ambadika le zavatra le fanekenao iny na marary na mampatahotra na ohatr' izany dia asan-drato ny vavakantsika. Mankasitraka Jesosy ny amin'ny fitiavana tena misaotra ny amin'ny fotoana afaka midera sy mankalaza misaotra Jesosy ny amin'ny fijorona vavolombelona misaotra fa afaka mbola midera sy mikarazana lalanao dia raiko mandako izany maranao Jesosy ny amin'ny fotoana rehetra izay nomenao anazy na fijorona izay nomenao anahy afaka vovongo ilay olona Jesosy miverina teo aminao dia misaotra Jesosy ny amin'ny fitiavana sy famindrapo tena mankasitraka Jesosy amin'ny anaran'i Jesosy androany tena hoe amerina voninahitra aminao izay rehetrarehetra tsy mandeha anaty anaty fa amin'ny anaran'i Jesosy amen. Amen. Tain'i Jesosy daholo tompoko misaotra an'Andriamanitra ny amin'ny fotoana androany tenin'Andriamanitra tiako ampaherezana antsika dia ao amin'ny Apokalipsy toko 7 Apokalipsy toko 7 ny andininy faha-enina ambin'ny folo ny andininy faha-dimy ambin'ny folo ny andininy faha-dimy ambin'ny folo sy ny faha-enina ambin'ny folo. Vakina amin'ny anaran'i Jesosy fantatro ny asanao fa tsy mangatsiaka na mafana ianao aleo mangatsiaka na ho mafana ianao fa satria matimaty ianao ka tsy mafana na mangatsiaka dia efa alohan'ny vavako dia nahakasika ana foana io teny io ohatrany hoe ataon'i Jesosy atao tsaiko foana satria nanompo hatramin'izay dia ohatrany teny mangatsiaka mafana dia androany tiako ampaherezana antsika hoe neny Jesosy ny antsika izao ny zavatra mafana tsy zaka amin'ny vavantsika fa ny anazy aleo nozy izy mafana fa raha matimaty tsy tiany na mangatsiaka fa aleo tena mafana dia amin'ity androany ity andaontsika tena hirehatra ho an'i Jesosy hirehatra amin'ny fitiavana ao anatin'izao fifadikanina izao mety mandalo ny fizahan-toetra ohatry ny tao anatin'ity fifadikanina ity tena nandalo fizahan-toetra maro mihitsiny fa nisy tsy voatohatra kely ihany nisy voatohatra tena hoe indraindray ary ianao ny tonga saina hay ary tao tsy naninona tao anatin'le izy fa nisy ihany koa nefany mbola tsy resy dia andao tena ezahantsika resena foana ny zavatra rehetra dia ataontsika tena hirehatra ho an'i Jesosy foana atao tsisy mahakasika amin'ny fo ohatran'ny Josefa zao
nataony-dralahany tany anaty lava-drano sy ny ohatr'izany izy a betsaka ny zavatra nylalovany fa tsisy nakasika amin'ny fony fa tena hoe nijery an'ny jesosy izy nijery an'andriamanitra tamin'ny zavatra nampanantenain'andriamanitra azy dia tena hoe tafavoaka izy tao anatin'izany dia andaontsika amin'izao fotoana izao a hivavaka tena hoe mba tsy ho matimaty izay jesosy mba tsy hangatsiaka koa fa tena afana foana afana ny fitiavana anao ninonninona mety zavatra lalovanay eo amin'ny fiainana mba tena tsisy akasika amin'ny fonay fa aoka ny fitiavana anao jesosy a no hirehatra ty anatinay dia asan-drato ny fivavakantsika ary rainay masina tsara indrindra eo amin'ny anaran'i jesosy a misaotra tompony amin'ny teny izay ampatsahivanao anay fa hoe tsy tianao izay raha matimaty tsy tianao izay raha mangatsiaka fa tena mafana ny tianao aoka izay jesosy amin'izao fotoana izao mivavaka izay indrindra ao anatin'izao fifadikanina izao jesosy mba tena hirehatra ho anao mba tena afana ho anao foana ny aty anatinay voafo izay dia efa enao jesosy matory araka ny teny izay nampitondrainao mpanomponao teo jesosy mba tena hoe enao foana no loha laharana eo amin'ny fiainanay mba taonay taimboraka jesosy izay zavatra lalovana eo amin'ny fiainana mety hoe mahakasika amin'ny fo satria maha-olombelona tsy maintsy hiatrika amin'ny zavatra iainana andavanandro izay fa aoka jesosy ny fonay tena hoe ho arovanao ny fonay tena hoe hibanjina anao ary ho anao rery ihany indray dia misaotra jesosy eo voninahitra ho anao rery ihany nanaovanay izany mivavaka izany amen. miarabantsika rehetra amin'ny anaran'i jesosy misaotra an'i jesosy ny amin'ny fanendrena ohabolana ny toko fafito raisintsika ny andininy raisintsika ny andininy voalohany amin'ny anaran'i jesosy anaka tandremo ny teniko ary raketo ao aminao ny didiko amen. Tao anatin'ny fifadikanina dia nisy tantaran'ny Eleazara rehefa nirahany Abrahama izy hakavady ho an'i Isaka dia ao amin'ny boky Nomeria nakasika be anahy ilay izy satria ny tena nivakiako voalohany hatramin'ny farany dia ny amin'ny fanompony hoe nidana fotsiny ianao mandeha dia makavady ho an'i Isaka any amin'ny havany ihany any amin'ny havan'i Abrahama dia rehefa nandeha izy dia remarkako amin'ny toetrany vavaka izy hoe Andriamanitra tena tahiozy izy ny mpanomboko ny tompoko izy izay naniraka tena hoe mivavaka izy ianao izy tena mivavaka foana izy tamin'ny fotoana rehetra dia nandeha izy dia rehefa tonga teo amin'ny fatsakana izy dia mbola mivavaka ihany koa izy mivavaka izy nangataka tamin'Andriamanitra hoe izay manome rano sotrony sy manome rano sotrony rameva izay nentiny teo dia avy any Rebeka dia nangataka rano izy dia nanome rano anazy lavalava ilay izy fa tiako vakiantsika dia remarika tanan'ity izy tena hoe nangataka tamin'Andriamanitra foana izy dia faharoa manarakaraka an'izay isaky ny namaly vavaka anazy Andriamanitra dia tonga izy dia nikohaka tamin'Andriamanitra izy ary nisy fotoana arany no nefa hoe andery zareo hitondra ny Rebeka amin'izay izy natory tany izany dia noaraina an'iny hoe hitondra ny Rebeka amin'izay andeha dia ozy izy nireny hoe avelao izy Rebeka hitoetra hafilony eto aminay ozy izy aloha dia tonga izy dia hoe aza ohatrany hoe mamingana ny diako nareo ohatrany hoe aza efa zay ny fanekena kosa dia ahoana moa no hoe aloha indray andry hafilona fa tena nankatoa izy tamin'ny fotoana rehetra anankatoa an'Andriamanitra izy ary tena hoe tonga ny teo amin'ny Isaka i Rebeka dia tiako partage zarainao anatin'ilay izy hoe eo amin'ny fanompona
tena ra-dalàna ohatray ve ny fanompony za tena nandiny tena hoe za ve tena rehefa manompo ve za dia tena tongako eo amin'ny antrehan'i Jesosy tokoa ve le zavatra ataoko sa hoe manompo ako mba ho hitan'ny olona fa izy tsy nila sitraka izy ary rary ny Abrahama raha ny tena hoe izy no zanako tena leo te-pony zany tena hoe raha zanaka izy zany tena zanaka nankatoa ary tena hoe nanaika ary tena hoe dia izay ten'izay no tena nakasika be anao hoe hoay tena enjana be le toe-pony tena tamin'ny fotoana rehetra tena nankatoa izy nanaika an'Andriamanitra izy mivavaka tamin'Andriamanitra ary tsy menatra izy isaky ny mamaly vavaka Andriamanitra dia nekohaka izy hozy izy amin'ny Baiboly nekohaka teo anatrehan'Andriamanitra izy tsy menatra n'izanizy izy dia za ve ao anatrehanao rehefa tena misy zavatra ataon'Andriamanitra amiko hoe dia za ve sahan'izay za sy ianao ve sahan'izay tena hoe manome voninahitra an'Andriamanitra mekohaka amin'Andriamanitra ny amin'ny fanompoantsika dia mivavaka ao asandratsika tena andaontsika ifony anatrehan'Andriamanitra ny amin'ny atsiramina hatramin'izay ny amin'ny fanompoana atao hitan'ny olona fa tsy hitan'Andriamanitra ny amin'ny fanompoana Eleazara tsy nitady sitraka tamin'ny Abrahama tsy nitady sitraka tamin'ny izanizy fa nanao izay nasain'ny tompony nataony izy dia andaontsika hivavaka hoe Jesosy entina anatrehanao fonay androany mamindrafo aminay raha nanao fanompony izay nila sitraka tamin'ny olona nanao fanompony izay tena hoe tamin'ny fisehosehoana ny ivelany fa tsy hitanao akory dia asandrato mivavaka ao raha eo amin'ny anaran'i Jesosy Kristy vena masina manikely avy Nazareta mankasitraka anao izay Jesosy amin'ity fifadikany ity sotra ny amin'ny teny be dia be izay fanomenao anay Jesosy hatramin'izay mankasitraka anao izay Jesosy ary mifony eto anatrehanao izay Jesosy any amin'ny fanomponay indraindray izay Jesosy manao fanompona himaso fotsiny eo anatrehan'ny olona fa tsy hitanao akory Jesosy mamindrafo aminay Jesosy vavaka izay tahiony toe-ponay Jesosy tena hoe hanompo anao dia hanompo ny teninao izay amin'ny fotoana rehetra dia manompo ny teninao mandrakariva tena hoe anaiky sy akatoanao amin'ny androm-piainanay Jesosy izay ampianaro izay Jesosy tena hoe anaiky anao ampianaro izay Jesosy tena hoe ankatoanao anaraka ny taridalana izay hitondranao anay Jesosy manjaka Jesosy amin'ny fiainanay tsirairay avy mankasitraka iray amin'ny anaran'i Jesosy amen. Alléluia. Tena hoe fotoana ohatran'izao tena atsapana hoe Jesosy rery ihany no afaka mikasika antsika Jesosy rery ihany koa ny ilayntsika amin'ny fiainana na ny fanamboarana tsisy nina vitantsika amin'ny herintsika izany dia misy raha anankiray ity ira fiakovana antsika mena. Alléluia. Je n'ai que toi dans le ciel. Je ne désire rien d'autre que toi sur la terre. Si je suis faible ou même si je tombe, Dieu est le soutien de mon cœur. Je n'ai que toi dans le ciel. Je ne désire rien d'autre que toi sur la terre. Si je suis faible et même si je tombe, Dieu est le soutien de mon cœur. Dieu, tu es le soutien de mon cœur, mon héritage et mon plus grand bien. Oh oui, Dieu, tu es le soutien de mon cœur,
près de toi je me sens bien. Quand mon cœur était plein d'amertume, je perdais la raison et je n'y voyais plus rien. Mais Dieu s'approcha pour me saisir la main. Dieu est le soutien de mon cœur. Dieu, tu es le soutien de mon cœur, mon héritage et mon plus grand bien. Oh oui, Dieu, tu es le soutien de mon cœur. Près de toi, je me sens bien. Dieu, tu es le soutien de mon cœur, mon héritage et mon plus grand bien. Oh oui, Dieu, tu es le soutien de mon cœur. Près de toi, je me sens bien. Près de toi, je me sens bien. Oui, près de toi, je me sens bien. Alléluia. Volao tsara daholo tsika lehibe ve Jesosy ary lehibe ve ny olana. Filipianina toko 4:5 manao hoe aza manahy na inona fa aoka amin'ny fivavahana sy ny fonana mba amin'ny fisaorana no entinareo manambara ny fangatahanareo amin'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra. Tantara voalohany toko 2:20 manao hoe ary Satana nitsangana mpidoza tamin'ny Israely ka nanome saina ny Davida anisan'ny Israely. Voalohany indrindra dia izao aoka isika tsy hamaritra ny fiasan'Andriamanitra hidina amin'ny voaranofo satria izany no tsy ahitantsika ny fizahan'Andriamanitra. Manaraka izany Andriamanitra tsy afaka niaraka amintsika raha mbola miantehatra mita maso sika. Izao mivavaka tiako ataontsika anankitelo izy reto manao hoe mampianarana Andriamanitra mba tsy hamaritra ny fiasanao amin'ny fahitanay ara-nofo. Dia manaraka izay sokafo ny masonay mba Andriamanitra mba hita ny fahombiazanao marina. Aza vela izay ho tarihiny fahatsapanay ara-nofo. Manaraka fahatelo ampio amin'ny alalan'ny fanainao masina izay mba hampangina ny fahatsapanay ao anaty. Asandrato mivavakantsika. Ray eo amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta, mame voninahitra anao zay ny amin'izany teninao izany satria marina loatra fa tokony tsy hanana inona na inona izay fa tena hiantehitra tanteraka aminao. Ary mivavaka izay ray eo mampianarana mba tena maritra ny fisinao amin'ny fahitanay ara-nofo Jesosy eo. Aza atao maheno an'ity vatanay ity izay, ty nofonay ity izay satria izany dia mampisaraka anay aminao ary fanohatra tokoa ny fanasin'ny nofo Jesosy etiko eto anatrihanao ny tenako Jesosy malalo. Mba tena tsy hamaritra n'izany fiasanao izany, mba hitanay ny visionao Jesosy malalo, mba hitanay tokoa Jesosy eo, mba hifanenanay amin'ilay famangim-panotronanao Jesosy eo. Ampio amin'ny alalan'ny fanainao masina izay mba tena hampangina izay rehetrarehetra fitabatabany ao anatinay ka hamaritra ny fisianao Jesosy malalo. Ampahitao koa izay Jesosy malalo ny fanotronanao. Makasitraka sy mamay voninahitra anao izay ray eo amin'ny anara mahery an'i Jesosy Kristy avy any Nazareta. Alléluia. Amen.
Tato Princy. Tahiny Jesosy daholo. Voalohany indrindra moa dia misaotra an' Jesosy ny amin'izao anjara fitenenana izao. Na dia hoe tampoka be ary ilay izy satria tsy napoiziko na eny anaraky teny fotsiny aho dia taitra kely fa izay sitrapon'Andriamanitra izany. Izay mihitsy. Dia tao anatin'izay moa izany misy zavatra izany panika kely aho vao eny anaraky teo fa fa mivavaka aho teo dia hoe inona hoy izany ny hoentiko manoloana reto olona be dia reto dia tadidiko hoe misy zavatra mbola tokony efa nijoroako tao amin'ny tsampokon'olona fa tsy nijoroako vavolombelona moa izany tamin'ny fanafahana nataon'i Jesosy anahy. Dia izaho moa izany taloha tena hoe nanomboka 15 ans dia tena farak'izay tena hoe olona lasa naditra be aho izany satria tao anatin'ny 15 ans nanomboka foka sigara dia foka azo nareo ilay tiako teny fa dia be dia be mihitsy ny tao anatin'izay dia nisotro toka dia 15 ans koa nanomboka mivoaka nandeha boîte de nuit isaka Sabotsy ireny izany hoe mbola tsy fantatry ny ray aman-dreniko ilay izy satria izy any misy anazy ao dia izaho aty misy anahy aty dia mivoaka isak'alina dia tao anatin'izay izay ny tsy fantatry zareo fa ilay toaka sy ny sorongony sy voateny any ilay toaka sy ilay sigara sy ilay nefa fantan'ny zareo satria mibaribary be ilay izy dia nalahelo moa izany zareo dia nisy fotoana tena tsy na za koa raha nalahelo an' zareo fa tsy hoe nalahelo anahy satria efa lasa fiainako ilay izy dia nitomany mihitsy mamanay moa mampiteny anay eo dia ohatrany hoe te hiova izany te hiala izany aho fa tsy afaka mihitsy satria mbola tsy fantatro hoe ahoana ny hoe tena hoe tsy afaka mihitsy aho izany satria efa voafatotra n'ilay izy satria na mihinan-kanina raha tsy mazoto homana mihinana an'io satria efa tena hoe tafiditra lalina fa tsy tena efa tao anatiny mihitsy dia tena tsy à l'aise mihitsy na ninona sakafo ataonao eo na côtelette ary dia tena tsy mazoto homana mihitsy dia nandeha amin'izay ny fotoana izany loto dia any amin'ilay izy iny atao anatin'izay efa naiky nisy resaka nataony tontoany sy dadanay hoe aloha izy hidiana violon dia fahaizana any hozy izy dia nanontaniana daholo ny tao an-trano ny zokiny sy ny tariny hoe tsy ampiova azy izany fa fantatro tsara prince io izy dia mamanay moa taloha tany hoe aza tao an'izao fa zanako iny tiako izy izy matsany tontoany sy dadanay dia farany tsy nanaiky ry zareo dia najanona tamin'izay dia tao anatin'izay nefa ohatrany hoe nisy tsy haiko ohatrany hoe nisy hetaheta tampoka izany tao anatiko ohatrany hoe fa tsy fantatro hoe te hiova izany ohatrany hoe fa za ohatrany mbola tsy niova fa nisy zavatra ohatrany hoe hafahafa be fotsiny tato anatiko dia tao anatin'izay tao anatin'izay nandeha moa izany dia nandeha dia tao anatin'izay nisy fotoana efa mivavaka ihany fa ohatrany hoe le hoentin'ny ray aman-dreny dia mandeha fotsiny izany fa tsy tena hoe dia tao anatin'ny confinement amin'izay ilay tao izany naheno an'ilay hoe hoavy Jesosy zao za koa moa efa nahay baiboly efa nahay ohatrany hoe efa nahay fahainaina fantatra an'izany zavatra izany dia nanomboka teo amin'izay dia ohatrany hoe natahotra ihany aho izany fa hoe hoavy iziko
ho avy izy dia avy eo amin'izay tao anatin'izay lasa nisy hetahita hoe lasa te hiova zany dia tao anatin'izay ilay zavatra tena nanjay an' Jesosy amin'izay a dia ilay zavatra tena nanahirana anahy nefa ilay hoe hiala amin'ireo rehetrarehetra ireo to dia afaka tena hoe tsy nisy sarotsaka hoe miala amin'ilay izy rehefa tena hoe miasy Jesosy dia tao anatin'izay moa 17 février 2022 dia vita batisa dia misaotra Jesosy dia izay angamba misy 30 secondes sisa. Avadikitsika vavaka angamba izay ho an'ireo olona mety voafatotra ny sigara, rongony, fahazaran-dratsy, mety hoe fanandray an' Jesosy koa fa mety tsy afaka, aleo averina any amin'i Jesosy daholo fa Jesosy no manafaka dia andaontsika hivavaka Jesosy mila anao izay tsy mahavita ny tenanay izay fa mila ny fanampinao izay vavaka izay ho an'ireo fianakaviana ho an'ny tenanay izay voafatotry ny rongony, sigara, toaka, fijangajangana, filalaovan-dratsy, filokana zany rehetrarehetra zany dia mila an' Jesosy tsika fa Jesosy raha ny zanaka manafaka dia ho afaka tokoa tsika ray amin'ny anaran'i Jesosy. Ndreto izay miankoka eto anatrehanao Jesosy amin'ireo fatorana rehetrarehetra tsy mahavita ny tenanay zahay fa tena miankoka eto aminao zay mila anao zay ianao no an'ny mpanafaka anay tsirairay avy tahaka ny nanafahanao an'ireo maro atao anatin'ny asa fanompoana izay voafatotra tao anatin'izany mino zahay fa vitanao manafaka ireo maro hafa Jesosy misaotra ny amin'ny fanafahana amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Tonton Albert. Tonton Albert dia Dady Tolandry, Dady Torija, Tonton Fortuna. Tain'i Jesosy daholo tompoko. Voninahitra ho an'i Jesosy irery ihany mbola ahafahana mijoro ny amin'ny tombontsoa-pahasoavana omeny. Ny hozaraiko amintsika androany dia ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Jaona 9:9. Ny 3:13 izay mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Ny fanahy no mahavelona, ny nofo tsy mahasoa na inona na inona. Ny teny izay lazaiko aminareo dia fanahy sy fiainana. Dia rehefa nandinika an'ity teny ity ako tamin'ny maraina vomivo dia tiako zaraina aminareo hoe ny tenin'Andriamanitra dia fanahy sy fiainana. Raha raisinao amin'ny finoana sy ankatoavinao ary iainanao dia velon'ny teny sy velon'ny fanahy ianao. Fa ny tenin'Andriamanitra teny hoe tiany ho tafatoetra betsaka ao anatintsika fa mila manamboatra ny toe-pontsika isika zany manadio ny fontsika mba hahatonga ny teny ahazo toerana sy ahazo aina ao anatintsika ary tena hoe tonga fiainantsika. Fa ny tenin'Andriamanitra dia fahamarinana. Izay teny rehetra aloka ny vavan'Andriamanitra dia fanahy sy fiainana ary fahamarinana. Dia ho tonga marina eo amin'ny fiainantsika koa raha ohatra ka hiainantsika izay sy hinoantsika. Dia ho tonga fahamarinana satria ny tenin'Andriamanitra dia rehefa tafatoetra ao anatintsika dia tonga vokatra. Ilay vokatra avy amin'ny tenin'Andriamanitra tsy hoe vokatra izay mahatery antsika hoe zay tena hoe ilaitsika sy tena hoe mahatery antsika zany. Fa ny vokatra avy amin'ny tenin'Andriamanitra dia amoaza antsika ireo vokatry ny fanahy izay efa nataony ao anatintsika mba hivoaka ireo vokatry ny fanahy ireo. Zay zany ilay vokatra. Sy ny amin'ny fiombonantsika amin'i Jesosy rehefa tonga ny amin'ny rao lanitra Jesosy dia iny ilay vokatra iny ilay vokatry ny fiaretantsika zany. Tsika niaritra teto an-tany. Rehefa tonga Jesosy dia tonga vokatra amin'ny fiafaran'ny zavatra rehetrarehetra hoe araka ny tenin'i Jesosy hoe raha miara-miaritra amiko ianareo dia miara manamboninahitra amiko. Ilay voninahitra irahantsika amin'i Jesosy iny ilay vokatra amin'ilay fiainantsika ny tenin'Andriamanitra fa tsy hoe vokatra hita eto an-tany hoe ilay zavatra mbola tsy hitantsika. Fa tiako mizara amintsika fa ny tenin'Andriamanitra dia tena hoe fanahy sy fiainana. Fa mba tsy ho teren'ny zavatra mety hoe mahatery antsika eto an-tanysika. Ohatra hoe harena, voninahitra sy ny zavatra maro dia mba tsy ho izay no mahatonga antsika
hoe ho tery ao amin'ny tenin'Andriamanitra fa tena tokony ho tiantsika ny tenin'Andriamanitra ary tokony ho tafatoetra betsaka ao anatsika ny tenin'Andriamanitra. Dia ao amin'ny Matio 7:20 ihany koa ny 9:1 ka hatramin'ny 7:20. Tsy ho vakiako fa io le fanoharana nataon'i Jesosy le amin'le mpamafy. Ka ny tenin'Andriamanitra dia ilay vo nafafy. Ary rehefa nafafy le vo dia nisy naniry nisy teny amin'ny voafafy, teny amin'ny vatolampy, teny amin'ny tsilo, nisy teny amin'ny tany tsara, dia ny teny amin'ny tany tsara namo avy 100 eny, avy 80 eny, avy 30 eny. Fa le teny amin'ny vato sy teny amin'ny tsilo kosa dia voatery. Iny le fanangejany zao fiainana zao, le fiainana zao fiainana zao dia tena hoe voagety zao zany le teny dia lasa tsy mitondra vo zany, tsy mitondra vokatra. Ka izay no tiako hanentanana antsika hoe aoka ny tenin'Andriamanitra ho tafatoetra betsaka ao anatsika sy tena hoe etaeta ao anatsika ny aina ny tenin'Andriamanitra ary tena hoe angetaeta ny tenin'Andriamanitra amin'ny fotoana rehetra. Dia hivavaka isika amin'ny anaran'i Jesosy hoe mba ho feno ny tenin'Andriamanitra ary tena hoe angetaeta ny tenin'Andriamanitra mandrakariva dia tena ino sy akatoa ny tenin'Andriamanitra ary tena hoe tonga fiainantsika ny tenin'Andriamanitra. Asandrato mivavakantsika amin'ny anaran'i Jesosy. Ray masina tsara indrindra amin'ny anaran'i Jesosy. Misaotra anao zay ny amin'ity fotoana mbola menao anay te. Makasitraka anao zay ny amin'ny teny fa ny teninao dia fanasy fiainana ary fahamarinana. Misaotra Jesosy mbola miteny aminay ianao fa tena mbola afaka mandreanao zay. Misaotra betsaka Jesosy ny amin'ny fitondranao sy fitantananao. Misaotra ny amin'izao fotoana omenao zao. Misaotra betsaka fa ny teninao dia ho tonga vo, tonga hamokatra eo amin'ny fiainanay dia hifankahitanay rehefa hiverina ny amin'ny rahona lanitra ianao. Ny amin'ireo vokatry ny fanahy efa nataonao tanatinay ho tonga fiainanay sy teny tena hoe hiainanay amin'ny fotoana rehetra. Ho voninahitry ny anaranao rehetra Jesosy. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona masina manan-kery avy any Nazareta. Amen dia amen. Alleluia. Fifaliana mandrakariva ny joroana. Eto ary isaorana ny tompo no fafahana indray mizara sy ny hatsarany eo amin'ny tsika tsirairay avy. Engane zany fafahana mijoro eto tsy hoe andalo fotsiny fa tena hoe hitondra zavatra eo amin'ny fiainantsika tsirairay avy. Mba ahafahantsika migoka tsara indrindra ao amin'Andriamanitra. Hivavaka tsika. Ray masina tsara indrindra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Makasitraka tompo noho ny fafahana indray mbola afaka manome voninahitra anao androany. Aoka Jesosy tsisy avy aminay fa avy aminao satria ianao no teny hoe izay tarehan'ny fanahinao no zanakao dia androany izay Jesosy tsy manana zavatra hoe ho ambara fa ianao no manambara. Sokafanay ny vavanay dia ianao ny hiteny dia makasitraka Jesosy. Alleluia. Amen. Ya. Ny tenin'Andriamanitra izay fampizarako izay mikasika ny fiainako hatramin'izay izay ataoko repère moa mazava ho azy dia mba tiako fampizarana amintsika tsirairay avy. Ao amin'ny Romana 12:2 io le hoe aza manaraka ny fanaon'izao tontolo izao fa miovà ny fanavaozana ny saina mba hamatarana ireo ny sitrapon'Andriamanitra dia izay tsara sady ankasitrahana ny marina. Io teny io zany à chaque fois zany miatrika zavatra dia tonga ao amiko ny circonstance rehetra mitranga eo amin'ny fiainana rehefa hoe tao alohany mbola tsy nanana Jesosy sy ny tao aorianan'i Jesosy misy zavatra mitovy fa rehefa amin'i Jesosy tsy mitovy intsony ny fiatrehana an'ilay izy. Dia io tenin'Andriamanitra io zany ohatrany hoe nataoko repère hoe rehefa ao amin'i Jesosy dia efa nisy zavatra nampitana tao anatiko. Efa nandray azy dia ny fahavelomako tsy ao amiko tsy ny amiko intsony fa ho an'i Jesosy. Dia ny zavatra rehetrarehetra afahako miatrika ny zavatra rehetra zany tsy anaty olona izy fa ao amin'i Jesosy. Dia izay zavatra izay zany no tsapako hoe rehefa misy zavatra mitranga eo amin'ny fiainako
ka raha ohatra hoe mbola zatra fanaoko taloha ihany no afahako mamahan'le olana amin'izao fotoana izao dia andiny tokony tonga saina ihany hoe mbola za ve zany sa ny efa voalazan'ny tompo dia tsika manana tombony satria Andriamanitra matoa ny tenany hoe ordre le izy aza osy izy tsy miangavy amintsika izy fa tena hoe manany tena hoe aza manao fanao an'izao tontolo izao inona le fanao an'izao tontolo izao dia sorana ny tompo satria nampahitan'ny fiainana tamin'izany fotoana izany tsika ary nampahafantariny ny teniny koa izay sitrapony eo amin'ny tenin'Andriamanitra dia anjarantsika no mijery hoe aiza ho aiztsika dia teo a namaky koa ny tenin'Andriamanitra dia hoe Jean 3:16 manao hoe fa toy izao no itiavan'Andriamanitra n'izao tontolo izao no mihinanjana latokana mba tsy ho very izay rehetra mino azy fa hanana fiainana mandrakizay ny tena moa araka ny toe sorana ny rahalahy rehetra fa tena hoe atao amin'izao tontolo izao mihitsy koa ny taloha fa tena hisorana ny tompo fa raha tsy Jesosy tsy afaka mijoro eto ny tena hoe tondra ny fahatsarany amin'ny teniny fa tena hoe misy fotoana nandray rehefa tafiditra ao anatina ady na mety hoe malemy ny tena zany dia mahatsiaro ny tena hoe nanofoy izan'Andriamanitra ny zanany dia hoe ianao ve hitanondrika nefa ny zanako nafoy dia eo mihitsy zany hoe mahatsiaro ato anaty hoe nankosy amin'ny fanompoana zany tena eo amin'ilay fanompoana mihitsy ilay hoe fanaranan'i Jesosy dia hoe tsy question-na fanompoana fotsiny ilay izy fa inarano avaliko an'i Jesosy amin'ny zavatra efa nataony fitiavana ilay izy zany fitiavana ny manosika idera fitiavana ny manosika manao ny asan'Andriamanitra fitiavana ny manosika ijoro eo amin'ny ankonako na ny namako na ny izy fitiavana no ahafahako manatanteraka izay sitrapon'Andriamanitra satria efa ny aloha ny fitiavana ho ahy amin'ny fanafahany amin'ny faharatsiana teo amin'ny fiainako zany raha ny tena marina zany misy fotoana tena hoe tsy zatra tokony angatahako amin'ny tompontsony fa efa feno ny zavatra nomena tsy resaka materiel tsisy fa araka ny tena atao fanatitra velany tena nareo dia izay mihitsy le hoe izay foana ny jereva hoe tena izay marina ve dia mandiny tena eny ampandehanana eny dia misy tena anankiray izay omeny tompo teo moa zany dia hoe ao amin'ny Jean 3:19-21 manao hoe ary izao no fanamelohana ozy izy fa tonga amin'izao efa mihoatra ve zany fa tonga amin'izao tontolo izao ny mazava nefa aleon'ny olona ny maizina toy izay ny mazava satria ratsy ny asany fa izay rehetra manao ratsy dia makahala ny mazava sady tsy manatona ny mazava fa izay manao ny marina kosa dia manatona ny mazava mba aseho ny asany fa atao an'Andriamanitra zany tsika no entiny tao amina toerana anankiray tao anatin'ny aizina dia nalain'ny tompo ao amin'ny mazava dingana anankiray ohatra ny tsapako hoe nahafahan'Andriamanitra tsika dia tokony hitoetra ao anatin'izay fahazavan'izay ireo zavatra rehetrarehetra mety hoe mihazona atsika mety tsy misy malala ny manodidina na mivadinao na ny zanakao na mpamanompo na ny ray am-panahinao tsy malala fa ianao s'Andriamanitra misy zavatra tokony hoentanao amin'ny mazava mba ho tsarainao amin'ny mazava dia mbola tsy tonga ilay farany dia izay zavatra izay no hoe tsika mbavaka hoe tsika tsy raray avy ny malala an'izay ao anatintsika hoe tena hoe homendrika le hoe fiainana ao anaty fahazavantsika ary tena hoe tsy handeha amin'ny fanao an'izao tontolo izao tsika ary atsapa mandrakariva amin'ny fanatanterana azy fa fitiavana le izy fa mahaliana ny fitiavan'Andriamanitra hivavaka tsika ray masina tsara indrindra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tomponay avy Nazareta mankasitraka rahainao ny amin'ny ny fidiananao ary nanafahanao anay tao anatin'ny faharatsiana tao amin'ny tontolo ny aizina ary noentinao tao amin'ny mazava ianao mampianatra ny mandrakariva mba tsy handehananay tsony amin'izany fiainana teo aloha zany fa handehananay ao amin'izany hoe fiainana mandeha araka ny sitraponao zany mivavaka izay Jesosy mba ho tehirizina mandrakariva izay Jesosy ary misy fotoana izay mety latsaka tompo aza vela Jesosy ampatsahivina mandrakariva Jesosy ny fahafoizana ny ainao teo amin'ny azo fijaliana satria ampy anay reny ahafahanay mandiny tena mandrakariva satria ianao nefa ny tena atao fanahitra velany tena nareo dia aoka Jesosy amin'ny fotoana rehetra izay Jesosy ninona circonstance misy dia aoka Jesosy eo araka ny tenao ny zavatra rehetra miara-miasa soa amin'izay tianao dia ty feo mandrakariva izay ahita ny fahatsaranao mba hahafahanay ihany koa mizara an'izany amin'ny manodidina amin'ny hafa dia makasitraka Jesosy amin'ny anaran'i Jesosy amen.
tainy jesosy daholo tompoko. Misaotra an'Andriamanitsika ny amin'ny fahasoavana isan'andro isan'andro a. Mbola amen'i Jesosy opportunité foana mandray lesona tena hoe miova. Ny fihevitr'Andriamanitra tena tsy takatry ny saina ho anasa ho an'izay olona manodidina ana rehetrarehetra. Misy fihevitra neveriko hoe marina taloha diso be ilay izy rehefa aty amin'ny lesona fanotronana ilay izy tena diso be. Za mieritreritra hoe izany najoron'Andriamanitra ho fahazavany manodidina ana rehetrarehetra. Dia donc za zany ny fahazavana dia ho taritiko amin'izay daholo manodidina ana rehetrarehetra. Forsinina daholo na vavaka io tsy maintsy mifo amin'ny 12, tsy maintsy mifady ihany, tsy maintsy zao, tsy maintsy zao, tsy maintsy zao. Dia ny zavatra misy za mieritreritra hoe izay ilay tokony marina. Satria tokony izay, tokony mivavaka tsika, tokony mifady ihany, tokony manao ny sitrapon'Andriamanitra, tokony izao. Dia raha tsy manao ianao dia tonga dia mahazo fantsy evangelika. Dia hoe izay aminy tsy mampandroso an'ity resaka ity le tsy fitovizana saina. Dia zavatra nisy amin'izay ny mafy be ilay olana. Tena ilay olona niaraka tamin'ny voalohany zareo ihany sisany be dia be dia maninona Jesosy toa zareo ihany tavela. Dia namen'i Jesosy lesona be dia be Samuela voalohany 2:2-7 tapany be hoe fa tsy amin'ny hery nandresena ny olana. Zavatra nisy amin'izay hoe niezaka foana hatramin'izay mba ahafahan'ny olona miova zany satria mafy be ilay pression ilay izy miatraika hatrany amin'ny aty fanahy rehetrarehetra sy ny spirituel rehetrarehetra any le olana mitranga. Zavatra tenen'i Jesosy mangina, lâcher prise. Tena sarotra zany satria ao anatina ady ianao dia tsy teny, tena hoe tsy teny zany fa tsy miteny. Dia rehefa tena tsy miteny dia mivavaka aina ianao fa malahelo be ny ao anatin'ny fonao, tena renao be mazefatra be mihitsy hoe dia tsy miteny zany ka. Tena izay mihitsy ilay izy fa tena ampianarin'i Jesosy hoe ilay tsy miteny raha vao tsy mivadika compassion ny ao anatin'ny fonao dia tsy misy miova eo na ray aza. Alleluia. Fa tena ny olana rehetrarehetra latsaka ny ranomasoko Jesosy io. Tianao daholo ny olona rehetrarehetra, manana potentiel ngeza be ao anatin'ny olona tsirairay avy, fahasaromany devoly ilay izy. Ampio Jesosy mba afaka anala iara-iasa aminao, afaka anala ny salobina rehetrarehetra, na amin'ny zokiko, na amin'ny zandriko, na amin'ny mamako, na amin'ny vadiko, na amin'ny zanako, amin'ny olona rehetrarehetra izay atao anatin'ny foko mangeza, marary atao anatiko mazefatra. Ary tena tamin'ny fotoana ny joroko teo amin'ny toerany arbitre, amoaka carton foana, ohatsy ohatsy mivavaka ianao, ohatsy mandeha mikoinsa aty dia mikoinsako ny tongotra. Alors izao satria tsy vita mivatako ilay izy. Fa tamin'ny fotoana Jesosy ameko anao ny vadiko, ameko anao ny zokiko, ameko anao ny zandriko, ameko anao ny mamako fa tsy vitako Jesosy, tena tsy vitako hoe tena tsy vitako ilay izy. Fa ny vavolombelona tao anatin'ilay izy Jesosy no nisintona an'ilay olona afiana. Amen. Dia azoko be amin'izay ilay dikala hoe ao anatin'ny asa fanompoana tsy tokony isy faneriterena. Afaka terena daholo ny zavatra rehetrarehetra. Afaka ny terena daholo tsika tsy maintsy mamontsy fivadikanina fa tsy akasitrahan'Andriamanitra ilay izy satria misy mitongo be ao, misy milonjolonjo be ao. Tsy afaka terenao ny olona ifo amin'ny 12 mba hivavaka. Fa mety tonga izy amin'ny 12 noho ny amin'ny tahotra anao, amin'ny longolongo be ny ataony. Dia nanareo ary ady rehefa avy eo anao box rehefa avy eo. Dia azoko amin'izay ilay hoe rehefa misy mieraka tsy afaka dia misy pasteur zao ndry za pasteur tsy afaka amin'ny Sabotsy misy ndry ataovy aloha ny asa amin'ny fianakaviana tahin'i Jesosy dia amin'ny heriny indray satria tsy afaka ny hery. Fa rehefa Jesosy manery an'ilay olona ny tonga ho azy eo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra. Amen. Izay ny tsara indrindra. Amen. Vavaka ataontsika dia izao hoe aleo Jesosy ny asa amin'ny zavatra rehetrarehetra. Raha misy olona hitanao manao zipa hatreto izy dia tonga dia hitsina be izy, tonga dia hoe ndana mody ianao tsy fa zao rehefa mivavaka tsika miteny ampahendrentsika mialava ho azy iny. Izy zany mampalava an'iny. Amen.
raha rasy tamin'ny volony a izy amin'ny manety an'iny fa tsy ianao no mitondra ety ndao kapaina volony fa nitsangatsika hivavaka ataontsika hivavaka mba tsy santoka ny andraikitr'Andriamanitra. Andriamanitra manova olona, Andriamanitra manova fiainana, Andriamanitra no mitondra fitahiana sy fahasoavana. Tsy tsika ny maika sy azakazaka hitady an'izany amin'ny herintsika fa reraksika. Raha eo amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona sy masina velona Nazareta. Vavaka izay Jesosy androany mba hitoetra betsaka ao anatinay ny fitiavana, ny compassion, ny ao anatin'ny fonay Jesosy atsapa fa sarobidy ny olona tsirairay. Na adala be, na ohatriny inona ny toetrany, na ohatriny inona mbola niveau spirituel misy eo aminy. Sarobidy ny olona, saropady ny olona, ary vavaka izay Jesosy mba hanana fo takan Jesosy, na mpamoretra, na mpanora-dalàna, na adala, na demoniaka, dia nanana fitiavana izy ary fantany fa avy any aminazy avy any amin'ny ray misy fanafana ho an'ny tsirairay. Amin'ny anaran'i Jesosy afaka izay orgueil spirituel rehetrarehetra mieritreritra fampanopin'Andriamanitra mirehatra, dia ny hafa rehetrarehetra fehezina daholo, tsy mahazo aina, tsy mahazo miteny, tsy mahazo mamoaka vola fa vola ho an'i Jesosy daholo, tsy misy mahazo mihinan-kanina. Jesosy ho afaka izany amin'ny anaranao feno fitiavana ny tsirairay amen, amen. Baran'izany mazotoena vetivety ary nisy efa nitantarainy rahalahy rija tamiko le vavolombelona fa tena wow fa aloha anazy manokana izay misy mba misy tsy hoe tsy azo tantarainy fa niteneny teo fiovana tena any amin'ilay tena tseritreretinao fa tonga ara-potoan'i Jesosy satria ay tsy le manodidina milovaina kay fa zasy enao. Eny io tsara zavatra nresahany teo fotry ny avero kely vetivety tsy hoe terenao le olona hivavaka izy any anaiky fa ianao vao mitofotsiny hoe raha eo dia manao zao masy ianao nijereny voalohany hoe ty miantsoantso raha iny fa nitoetra ny ty dia vao ianao miteny mianaran'i Jesosy dia mbola ekipa amin'ny masony dia ianao mieritreritra hoe mivavaka be izy fa tsy tafiditra mihitsy. Dia ianao koa aveo mieritreritra hoe rehefa mitsoka ny trompetra dia lasa ianao tena ohatrany tsy lasa azonareo ve satria misy zavatra tsy misy méthode eo diso. Andaontsika hijoro sy anaiko modèle tsara hitarafan'ny olona ny fisian'i Jesosy amin'ny méthode-ny Jesosy. Amen. Marina be fa tsy faneriterena fa ny fotoana tsy maintsy terena. Iny kosa aloha tsy dira faneriterena fa mianarantsika rehefa hoe 10 minitra 10 minitra ho avy ny fotoana me anatin'ny ray sasany aniana ho avy ane zay fotoana izay hoano aloha ny 5 minutes hoe tanao zany adiny ray sasany zany fa nainao ndray miteny miakatra mipidera vetivety aloha miakatra indray mpani alleloia. Nisy tena anankiray teo hitsitsika vetivety nisy tsy le olona nitsiana fa le teny le fomba fijery sy le doctrine. Ny fiarahana amin'Andriamanitra tsy ezaka tsy eforo tahaka ny olona ny ambony terrain manao baolina dia nalainy le baolina tamin'ny tanany dia nampidina anaty but. Tafiditra sy tafiditra tafiditra aloha fanontaniana ka miainio tsara raha angaty tafiditra sy tafiditra le baolina tafiditra fa nety ve ny nampidirana azy tsy nety. Dikan'izay mety miezaka ianao mangina fa raha vo avy aminy ezaka ao le fahanginana dia tsy nety le fahanginana ao inona zany le mety dia enao mampiasa safidy tsy tonga dia miatake an'le toetra fa manaiko tarihan'ny fanahy. Eny tsara fa important be le izy. Ny dingana misy atsika zany amin'izao tsy any amin'le hoe mila mangina ianao minao fa tsy izay tsony fa any amin'le hoe mangina ao amin'le tena ilan'Andriamanitra n'le fahanginana. Dikan'izay ny fahanginanao zany dia tokony ho vokatry ny vavaka feno etaeta ny anatinao any hoe tompo te hangina zao fa tsy hoe te hitabataba fa ataovy mangina tsy hoe ataovy mangina zany hoe ianao ke zany tsy te hangina dia raha sanatria zany tafatabataba dia Andriamanitra mihitsy zany tsy mahafeny vavanao ve tsy izay le izy ka non tsy effort le izy
fa omen'andriamanitra tanjaka ny ao anatinao afaka isafidy hotariany fanahy mba hamoaka an'la toetra dikan'izay tsy maika zany tsika tonga de any am'le hoe safidy angina tsy zay aloha zany ny mamaika fa misafidy a hotariany fanahy tena akaikinao mampiasa safidy hoe angetaeta hoe ny fiainan'andriamanitra hoe de ny hotariany fanan'andriamanitra hitanareo zao ny tenen'i Jesosy eo amin'ny Jaona 15 sy izy hoe raha vao tsy mandresy lahatra anao le izy de tsy mety zay zany mahatonga antsika miady amin'ny tenatsika satria misy zavatra be deabe nandresy lahatra anao nefa diso tahaka ny tenen'ny Ralarija teo nandresy lahatra azy ao de hoe 12 alina ho azo dodolo ny rehetra tonga de vavaka enao rery mahavita ny 12 de ataovy anao rery aloko oui ataovy aloha ny anao fa ianao zany aloha ny mahavita fa aza terena le olona raha mbola tsy mahavita indrindrindrindra voiteny fotsiny hoe tsika hivavaka de hitanao ny amitarehany hoe tsy hany mihitsy izy hitanareo am'izay le izy de zao ohatry mety le izy satria manerin'ny olona hivavaka nefa rehefa tena mandinika ianao tsy hainao zany ny anerin'ny olona hivavaka ny fanamasina anao metraka vesatra ao anatin'ny olona na ao anatintsika tsiraray avy ireo ary atonga atsika anana an'le fiainam-piovana miainga any amin'le kamo hivavaka lasa karazan'olona mazoto hivavaka karazan'olona tsy tia mamaky baiboly raha teo koa soratra tsy sary tsisy azotsika gamany tsy mitovy amin'ny magazine tsy mitovy amin'ny bande dessinée fa tonga de soratra be hatramin'ny volokatra amin'ny farany fa rehefa tena fanamasina mitarika anao hitanao fian'io boky be tsy mety tapitra io hitanao fian'io tantarany Abraham zany verimberenanao salamy 119 zany tena sakay averimberinao lava eo foana Jehovah ny didinao ny velomaka averinao foana satria manomboka hitanao ny tsirony mahatonga an'io mbola tsy matsiro tsy hitanao ny tsirony de lasa ohatry manery tena amaky baiboly amaky indray misy an'izay amaky indray ohatry ianao koa vedetareno sakafo indray ianao koa vedy atao an'izany mety misy olo aloha mety atao an'izany entina ambavaka fa tokony mandeha ho azy le izy satria renao fa ilainao averiko le izy de fitiniko de faranako rehefa misy zavatra migadona eto zany tokony hitabataba sa tokony angina de tsy tonga de aingana be tonga de isafidy arangany angina fa zao mivavaka aloha de jereo ny ao anatinao za ve te angina sa te hitabataba fa raha te hitabataba ianao de le etaeta mihitsy aloha zany mila tsabola aloha fa tsy le vava le any anaty mihitsy ny tokony hoe za te angina ny fotoana tokony anginana araky le fampianaran'Andriamanitra vitsy zay mangetaeta ny hotaria ny fanamasina de rehefa antaninao am'izay Jesosy hoe tokony angina moa sa tokony hitabataba de hoeninao am'izay feoany alleluia fa tsy miezaka ianao raha vao manezaka ianao de disy le zavatra voakanao ohatra hoe niezaka mivavaka tamin'ny maraina tsy ezaka le izy fa tena fahatsapana lalany anaty hoe tena tsy mandety raha tsy asiako vavaka tsy Andriamanitra miteny hoe ndao hivavaka fa za mitsy miteny hoe tompo hivavaka fa hiatrika ny zorony androany tsy anderery androany tsy vitaka rery ny zorony tsy mahay maefa na inona raha tsy miaraka aminao ary zay ny mahatonga miantso anao melohany anao na inona de lasa manokana fotoana ianao alohany hiatrehanao ny zorony ho an'Andriamanitra manokana mba ahafahanao mifampiresaka aminy andaminanareo mianaka ny tontolo andro ametrahanao ny vesatra andraisanao avy amin'ny fiainana sy ny fiadanana ametrahanao mambavaka tompo androany amin'izay ilana famohanan'le toetra de fa entiko ambavaka meloa ny vavaka zany de tsara raha vitanao meloa le vavaka hoe tompo androany raha misy manafotoana de mivavaka meloa mba ho haiko mamoaka an'le fahadiovampo hitsenako an'izay mba tsy ho tafotoana tena kaikinao asio vavaka meloa le izy hoe zay mipirofo fa sarobidy aminao le izy meloa be anao hoe de efa mivavaka momba an'le izy
amen. Dikan'izay anao zany amin'ny alina dia efa mivavaka ao amin'ny tontolo andronao rapitso tompo. Rapitso a raha misy zavatra mampalahelo dia mivavaka eto sahady a ampiasa amin'ny foko a tsy hidirana alahelo a fa tonga dia amoaka fifaliana ara-potoana. Raha misy zavatra ohatr'izao mitranga tompo entiko mavaka eto anatrehanao meloa fa tsy te ho tratra ianao mahita ny atao anatiko fa tsy te ho tratra an'izany tsony. Zay le fifampiresanareo mianak'izay no ilaina sy important be ao anatin'le vavaka. Ninona hitranga ary na mety tsisy ninona mitranga koa fa hitan'Andriamanitra ny ao anatiny hoe tena tery ianao te hiaina ny fiainany. Rehefa mandeha le toroteny iny dia raisy le teny tompo tena mbola tsy zany mihitsy a. Na hoe wow, ohatra efa mba misy apany amin'izany ohatra nefa mba hiainako fa mbola tsy feno izany. Na hoe tena taraiky be izany fa za efa nydepasa izany. Miala amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta. Tena maharan'izany. Aza mametraka ny tenanao ambonin'ny mpampianatra izany. Mety manetry tenina izy miresaka aminao eo e. Mety manetry teny izy. Mety tsy teneniny aminao daholo mba zavatra efa hiainana fa ianao ny zan'Andriamanitra toetra eo. Tena kaikinao a mianatra manetry tena hoe. Rehefa milatsaka le teny sy fampianarana le toroteny momba ny toetra ireny a ataovy torotorony any anatinao. Tsy voatery hitan'ny olona zany a fa ianao rery to dia Jesosy a zaza ny teneninao zany. Tsy te ho zany tsony a. Vity ty fivoriany ty a tiako hiala atao anatiko zany zavatra zany fa zany teneninao zany a tena tsy tiako hijanona ela be atao anatiko tsony. Ao anatin'izao fifadikana zao tiako hiongotra sy hiala zany. Rehefa miraha vetsy rariva mba tena olom-baovao tsy manana an'izay zavatra zay tsony. Zany ane zao ny tian'Andriamanitra hoe ny mandritra le fotoana tongavan'le teny. Tena kaikinao mila mireagira ianao io e. Vao milatsaka ny teny hoe a dia tokony mangetaheta ianao. Amen. Hitantsika ny tompo zay fa tsy manezaka ianao fa mangataka ianao a mba ho tarihan'ny fanahy mba ay amoaka n'le zavatra efa napetraka ao anatinao. Raha vao tsy tafaresaka amin'i Jesosy zay ianao mamoaka n'le toetra dia ezaka ao le izy. Fa raha vao tafaresaka amin'i Jesosy ianao mahatsiaro tampoka zay amin'izay le hoe mahatsiaro ny sakrifisy nataony, mahatsiaro ny nandeferany taminao, mahatsiaro zavatra be dia be dia reny rehetra le hitarihan'ny fanahy tonga anao ihany koa ndry zany ary nataon'i Jesosy tampoka ka inona zany ny tokony mba hataoko an'ny hafa dia iny réaction iny avy eo a tsara be satria efa avy niresaka tamin'i Jesosy ianao. Tena kaikinao a aza maika hamoaka toetra tsara hoe fa miresaha amin'i Jesosy aloha. Dia vokatry ny fifampiresahanareo hoe a avoay amin'izay zay fahatsapahanao hoe. Amen. Amen. Hitanareo ny tompo. Tehaka antsika ho an'i Jesosy a. Ia mbola faly miaraka aminareo ndray zao fandrian'Andriamanitra amin'izao tapakandro faharoa zao. Nanomboako azy a ao amin'ny zay miteny tompo amin'ny herinandro ty a dia fo misaotra mifamatotra amin'ny fitiavan'Andriamanitra. Jaona toko faha 20 a raisintsika ngataka amin'ny tompo mba voafiny fotoana. Amen. Jaona toko faha 20 aminara Jesosy tompo. Ary rehefa nisakafo izy dia hoy Jesosy tamin'ny Simona Petera, Simona zanako Jaona, moa fitiavanao ahy mihoatra noho ny fitiavany reto. Dia hoy izy taminy, eny tompoka ianao malala fa tianao ao. Dia hoy izy taminy, fano ary no keliko. Amen. Raha iten'Andriamanitra io za mihiny fa matetika voavakintsika io fa zavatra anankiray naverin'i Jesosy ny telo fangatahana tamin'ny endrin'ny fanontaniana. Dia tamin'ny Petera dia ny fitiavana dia fitiavana mihoatra. Amen. Tsy tonga dia naniraka Jesosy fa fitiavana aloha nanontaniany voalohany. Amen. Indray tsika mieritratra hoe le miazakazaka amin'ny heraka foana fa misy voalohany indrindra fitiavana dia fitiavana mihoatra. Amen. Ny olona rehetra rehefa milaza anontaniana momba an'i Jesosy dia za tiana tian'i Jesosy eny na dia olona ao anaty manao zavatra tsy mety ara dia milaza hoe tian'i Jesosy daholo. Alleloia. Amen. Ary misy olona malahelo mihitsy raha zaina hoe ianao tsy tian'i Jesosy, tena malahelo, tena mety misy zavatra hafa miseho mihitsy. Alleloia. Fa mahatonga tompo miteny hoe fitiavana mihoatra eo dia misy dikany nambaramaly moa le tantaran'i Maria be fitiavana satria hoy Jesosy ny teny manao hoe Maria be fitiavana dia voavila ny elony be hozy izy. Amen. Dia nazavana moa zay maly manao hoe ny zavatra somary anankiray somary nambarana tompo hoe inona moa tena hoe critère tena ahafantarana hoe fitiava Maria. Dia voalohany
teo mason'olona Maria nitomany tamin'ny tongotra ny Jesosy dia fahafa amin'ny volondohany tamin'ny tongotra ny Jesosy. Raha tsy olona manana fitiavana tsy mahavita an'izany aloha. Halleloia, manam-pitiavana. Manarakaraka an'izay teo ministeran'ny tompo fatantsika tsara fa rehefa ataontsika hoe nandalo tena olona mafy ry zareo satria le mpitarika misy ny maty efa nalevina dia mbola mafy ny fananjen'i Jesosy tamin'izay fotoan'izay fa ny apôstôly nipiripirina daholo izy ny baiboly fa marina samy mivoaka nakany apasana. So nakany anafasan'ny anina tany fa tany afasan'le Jesosy mihitsy. Fitiavana mahatonga an'izay. Vehivavy kely iny ary fahatelo dia nambara hoe le efa tokony atelona fa nandevenan'ny tompo dia tonga izy zany tondra menaka manitra hoe ahositra faton'ny tompo satria tsy tiany hoe le tompo ny maimbo anatin'ny sainany zany dia nalefa nitoronan'le menaka manitra izy mba ahositra mba olona mandalo mba zavatra manitra neniny fa tsy maimbo. Nambara tamin'izay fotoan'izay hoe ny fitiavana dia manome manitra anatin'ny zavatra maimbo. Alleloia. Za mihiny fa manampy antsika fa ny masina zavatra zay. Ary ny tompo tsara be tsika mahalala fa tena tsika mampiatra sy mena an'izay tena diavin'ny tompo. Ary matonda Jesosy ny teny tamin'ny Petera hoe le mova ny fitiavanao ay mihoatra amin'ny fitiavan'ny retsy ao anatintsika le izy. Amen. Ny olona zao araka ny tenintsika rehetra angamba za mihiny fa namako angamba nareo tamin'ny voanompo Andriamanitra tamin'ny voalohany anamaky an'ile hoe Jaona 1:20 zao dia tsy dia any amin'le hoe fitiavana fa hoe iraha Jesosy aty dia ataovy manao mirakla ty anany ty. Zay tena mibanjy antsika tamin'ny voalohany fa le tena voalohany adintsika fa hito ny tompo mamerina antsika hoe fitiavana mihoatra le fitiavana be. Amen. Za tena nandinika mihitsy hoe efa nanomboka ihany fa tena hoe mahatonga tompo mbola namerina ny teny dia voalohany mizavatra tian'Andriamanitra toizana sy tokony pitrantsika nandray manko tsika tena manao hoe fa navita an'ity dia ihany tsara be tsika mandeha iran'Andriamanitra manao an'iny fa tian'Andriamanitra ambony zavatra zay le fitiavana mihoatra na fitiavana be. Amen. Na tsara teo hoe nisy fotoana teo amin'ny fiainako tadidiko tsara tamin'ny makoma tonga teto dia tadidiko tsara tamin'izay tsy nijery makoma aloha tamin'izay fa tany Majunga ny makoma dia tamin'izay ny mamanay sy ny zandrinay reny nandeha nijery makoma dadanay tamin'izay fa nahazoazo an'ity zavatra ity efa sotrosotro ny famaly izy mivady dia tonga tany sy ny vadiko sy ny zanako anankiroa tamin'izay mbola kelikely tena selizay tamin'izay fotoan'izay. Rehefa tonga tao zay ny nanaovana nalany fony ary ny tena farany tena mafy tamiko zavatra zay dia zao ny tena manao hoe manomboka androany tsy zanako tsony lahy fa fakonana amin'ny tribunal na raha lahy tsy zanako tsony sady nalahelo ny fonao rahainao niteraka anao na vita ny tena zany tsy vitan'izany manodidina na hainao zany satria nitabataba nieraka ny tanàna moa na hainao inona zany ary manarakaraka zany le vadinao koa na hainao le izy koa amin'io tena azonareo zavatra nandalo zany dia teo le fony doboko manao hoe za koa mpanompon'Andriamanitra dia namarinina le izy tamin'izay fotoan'izay. Avy ana tsara manoso an'izay Majunga nandeha tongotra mandrapatonga tamin'ny bus nandeha bus fa tonga misaoty masy mivady vao tafiresaka tafiteny mo voalohany satria mavesatra be le izy tamin'izay fotoan'izay. Nandeha ny fotoana tena izy moa tena manao za tsy mifona amin'ny zanaka zany za koa manana famarinako za koa mpanompon'Andriamanitra dia isaka mivavaka nefa tsy mahazo aina tao anaty tao dia ianao nefa tokony miompona amin'Andriamanitra dia farany tena miamavesatra le izy dia indray 6 septembre zay tadidiko tsara 6 septembre anniversaireny dia iarabazy tamin'izay fotoan'izay dia tsy vitako nakany an-trano fonako ny tompo tsy vitako koa ny telefona fa SMS nataoko tamin'izay fotoan'izay dia tanako tamin'izany mandray telefona mangovotra ohatra mafy be le tamin'izay mbola tsy tactile fa le any composé le ny any hoe ho an'ny dada malalako mafy nanindry an'izay tia zanako anao tena miarabanao am'izao fetinao zao tianay ianao ohatra n'izao tena taona tena fitiavanao antsika ny taona tia dia envoyé amin'izay fa voninahitra ho antompo voalasa le envoyé ohatra ny zavatra nitsoka tao anatin'ny voko tao tonga dia maivana tsy nisy ray minitra telefona izy avy any jereko numéro any tonga dia haiko aon'le tia tonga vaty nareo misakafo mankaty ohatra ny tsisy nininina nefa misy 20 volana ny zavatra zany ohatra ny tsisy nininina dia lehilahy moa tonga tany dia ohatra ny tsisy nininina
de ahoana maka toerana de teo miaraka amin'ny ankondana zany de inona ny tianareo le zavokely zany satria zay ny zavaraha ny ererana tamin'ny voalohany tamy avy mizanako reo de ho antompo ny voninahitra le zay le fitiavana mihoatra fiatombola fitiavana mihoatra zavatra zay de avy eo nandeha nakany amin'ny toilette izy nanotanano mamakelina hoe Franky nataonao inona dadanao ino izy izy nanina ka ny zavana lefonao taminazy de nitomany izy avy eo izy fa nataonao inona dadanao ino izy de za moa sy niteny zany fa ho antompo ny voninahitra de zavanisy ananomboka tamin'io nahatramina terahako tsy mbola nanajana oatra zay ny dadako mahatramina hafatesana satria nanaiky anao toera tamin'ny fitiavana mihoatra mifona tompoko efa faraparana izy tompo avy eo fiarana mianaka lamina be zay tam'izay mbola misotro fa raha vao miditra ny trano da akany le tavoangy sy le verana ny ambany latabatrano za mbola tsara ny tena azy zao sy misotro toka fa da akany tena feno tena najany fa le zavara anankiray izy mbola tsy matombo mbola misotro de za mbola mitoy foany le fitiavana fanatomboka zany de izy to izy narary de eo antsika moa vavaka de mangataka mitonam-bavaka amin'ny ray aman-drenitsika ara-panahy de izy ny tompo hoe apibebao dadanao fa alainy Jesosy izy io de fa zany somary mafimafy any raha hoe fiaina andavanandro zany fa le fiarana manofo zany milamina fa le teo am'le teo amin'ny ara-panahy zany zany de nomboka nitory de nomboka tafitotra izy de zao le tsy zaho izy tsy mibebaka amin'ny zanaka zany fa miaraka tamiko paserana kiray avy any mazagna de aleo zay izy de miaraka miresaka amiko izy de ho antompo ny voninahitra fa rehefa tonga le mpanompoandriamanitra de mifona sy mibebaka tamin'ny tompo tanteraka izy de afaka fotoana vitsivitsy tsy natsara toena intsony izy de ny alina iny de lasa reveo am'izay ho antompo ny voninahitra teka tsika ho any Jesosy de amara-paranako zay vavolombelona zay tena eo amin'ny ray minitra eo ankamany de tam'izay taina mbola atahorana fatesany zanako moa somary mizavara kely ianina zay de vofo maraina izy de dada tam'izay tany Majunga ry papa zany nanao tafika masina tany de zao moa filazany mahita zavatra zay hoe nanofy tamin'ny alina ozy izy de inao nofinao tsika vavaka tamin'ny tobo tao de nidina Jesosy avy anan-danitra de nidina tamin'ny tobo teo de noetiny daholo tsika niakatra pastera de ianina de sokora vary tafin'ny tobo io de niakatra tsika nakany an-danitra ozy izy rehefa tonga tany de hitako tany de ninasiny Jesosy satro-boninahitra daholo tamin'ny lohantsika tsy aray de hitany dadako hitako tany mamako hitako tany koa dadabe ozy izy ho antompo ny voninahitra de fezy zavatra zay reo olona hoe mitoera ny fitiavana mihoatra tompoko fa tena marina fa marina Andriamanitra mainina ivavaka atsika Jesosy mifona tompo amin'ny tsy fafezana fotoana to fa zany ny diso Jesosy misaotra koa tompony amin'ny teninao fa mizava rao anatinay le fitiavana mihoatra Jesosy fa misy fotoana priminay fa mitondra le fitiavana zay mahasoasoanay oentinay fiainanay androany tompo de misaotra fampatsivanao anay fa tokony ny aina zay hiditra landalako koa zay tompo amin'izany fitiavana mihoatra zay misaotra fa ny masina fanampianao ary mila anao fa ny masina manakariva ahafahanay miaina zany manakariva tokony manalitsindreo mba tsy zay ny tanao fa fitiavanao hoitanay manakariva eo fiainanay misaotra Jesosy eo ho anao fakasana manakizay amin'ny anaran'i Jesosy tompo amen tia tana mavibe tsika ho an'i Jesosy tain'izay Jesosy daholo tompoka toizako ny efa natomboko paster Frank teo misaina ny fitiavan'Andriamanitra de le hoe mifamatotra amin'ny fitiavan'Andriamanitra manitsy ny diso tsika zao ary petera na aina nitsy an'izay diso zay teo amin'ny fanompony satria nanana fahatsapana izy fa tena tian'i Jesosy tamin'ny fiainana tsy hoe tsy tian'i Jesosy izy fa tia fa le fotoana farany amin'izay le nitantarain'ny paster Frank teo le hoe motiava ianao tamin'ny voalohany Jesosy tsy nanontany azy raha mijeritsika Luka toko faharoa amby roapolo ka ny andininy fahatelo amby telopolo de petera le niteny le hoe zaho izy vonina anaraka anao a Jesosy na ho any an-tranomaizina na ho amin'ny fahafatesana azy afanapo iny vokatry ny fitiavana fa tsy zay nefa nandrasan'i Jesosy taminy
fa rehefa tonga amin'izay jesosy nanontany azy intelo dia teo petera tsy namaly tsony, tsy namaly tamin'ny hafanapo izy fa ozy izy hoe jesosy ianao malala fa tianao a. Zay ny zavatra andrasany jesosy zao, tsy zasy ianao mafana fo be manompo azy, fa zasy ianao tena mandiny tena hoe tena atraizany alalo ny fitiavako an'Andriamanitra. Misy zavatra ray tataraiko anareo ty dia manitsy ny diso aho. Fony vao nanomboka rally de miracle voalohany tamin'izany dia nanana andraikitra ny tena dia nisy rahalahy zay niaraka tamiko, dia zay rahalahy zany nafana fo be tamin'izany fotoana. Dia ny tena moa zany tany amin'ny fiangonana nisy an'ny tena taloha mbola tamin'ny bandy kely dia tena mafana fo manompo an'Andriamanitra amin'ny rehetrarehetra. Dia fanena tamin'ny mpanompon'Andriamanitra tamin'izay tao anatin'le rally de miracle tamin'izay dia zao no tenenina: raha tena tian'Andriamanitra nareo rahalahy ozy izy a dia hiaraka tsika. Dia ny zavatra tsapako tato anatiko dia zao, nisy fanahy manohatra be tao anatiko tamin'izay fotoana izay, dia raiko mihitsy misy mamaly be ao anatiko hoe ianao ve ny ampianatra anao hoe tian'Andriamanitra? Satria za zany nieritseritra hoe nisy fahamarinana fantatro tato anatiko hoe zany taloha efa nanompo an'Andriamanitra, efa hatramin'izaho fahakely nanompo nafana fo, dia ohatrany hoe tiako provena amin'izay hoe le hafanapoko no anamarinako hoe tena za tena tian'Andriamanitra. Fa zao a manitsy Jesosy, tsy ny hafanaponao ny ilain'Andriamanitra, fa tena le fanananao fahatsapana hoe tena sarobidy ene zany fitiavan'Andriamanitra zany, tena sarobidy ny famonjeny, sarobidy ny fitondrany, sarobidy ny fifidianana ianao. Dia dao hiteny tahaka ny Petera hoe tena fantaro ny atao anatiko, fantaro ny atao poko, dia aloha ny zavatra ataoko sy ny ataonao no anapirofo mason'i Jesosy hoe tena tia azy tsika. Dao hivavaka tsika mangatah amin'i Jesosy androany hoe tena zay diso rehetra teo amin'ny fiainam-panompoko Jesosy vonina ny anarina an'izany, ary zay rehetra tena tsapako hoe tena mbola tsy natanteraka teo amin'ny fitiavana anao a, tena ho porofoko hoe amin'ny ataoko sy ny amin'ny alehako rehetra fa tianao a. Misaotra Jesosy manatona anao zay amin'ity fotoana androany ity, tena vonina manitsy an'izay rehetra diso teo amin'ny fiainam-panomponay, satria zay hatramin'izay mety nieritseritra fa tena zay ataonay dia mety mafana fo mijoro amin'ny fotoana rehetra, fa kosa Jesosy tena zao zay manaiky ny fanamboaranao, manaiky ny fanitsianao. Jesosy hoe tena manova mihitsy ny ao anatinay sy ny ao am-ponay manontolo mba tena hifanandrify amin'ny zavatra andrasanao amin'izay fotoana rehetra Jesosy. Dia tena vonina hijoro zahay Jesosy, tahaka ny Petera nijoro rehefa nanitsy amin'izay teo amin'ny fanompony, dia tena nanaiko hoe ianao mahalala fa tianao a. Misaotra Jesosy, ho anao mifankasitrahana amin'ny voninahitra amin'ny anaran'i Jesosy, amen. Tehaka ho an'i Jesosy tsika. Halleloia, tsara ny tompo, amen. Ndresaka fiainam-panompony pasteur Hery teo, ndresaka fitiavana an'Andriamanitra, dia ho toizako manaraka an'izay ihany a. Ozy ny Exodosy 7:15 manao hoe amin'ny anaran'i Jesosy, fa manompohan Jehovah Andriamanitrareo dia hitany haninao sy ny ranonao izy ary esoriko aminao ny aretina. Isaia 5:7 andininy fa 2:10 mitapany by ihany raisitsika hoe ary ny zanako sy ny asan'ny tanako dia aoka ho adidiko ihany. Misy zavatra nitranga tao anatin'ny herinandro ny herinandro izay nidirana tao anatin'ny fifadikanana, dia misy zavatra be dehibe izay nampitain'Andriamanitra tamin'ny alalan'ny mpanompony ao anatin'ireo teny rehetra izay napetraky ny tompo teo ambavany mbavany mpanompony tsirairay avy ny amin'ireo fanitsitoetra, zavatra be dehibe ny ahitsana ao anatintsika tsirairay avy, ary tsy fantatro nareo fa isaky ny misy teny tonga dia ohatra misy aty amiko foana le ho ahitsana, na inona teny na iza ampitondran'Andriamanitra n'le teny amin'ny mpanompon'Andriamanitra rehetra dia misy aty amiko foana le ho ahitsana. Impiry zay tsika nanao fivadikanana.
nanomboka 4 taona zay tsika nanao fivadikanina raha mbola tsy tonga ny tompo dia mbola misy amin'ny herintaona fa ahitsano amin'ity daholo aloha fa so tonga alohan'izay ny tompo alleloia. Dia resaka fanompona ho ihany no nresahana teo dia misy zavatra ataon'ny tompo ao anatin'ny fiainam-panompontsika sy ny fiainantsika andavanandro zay zavatra tsy eritreretintsika akory fa marina amin'ny tenin'ny Andriamanitra. Misy tamin'ny herinandro ny teny tamiko pasteur Hery regroupement amin'ny Sabotsy any aty bypass dia tsisy afaka mitatitra seza fa hoentin'ny seza ok eny tompoko anompo an'Andriamanitra. Dia ny zavatra nieritreretiko manana le tomobile achin iny moa dia efa nieritreritra hoe aleo tonga dia hoentina amin'iny asorina le seza any amin'ny farany sy ohatr'izao. Ny olona nefa le tomobile io maty ny pneu-any avant gauche zany tena maty, tsisy pneu tsy afaka mandeha. Fa nanaiky fotsiny tsy nieritreritra akory hoe ohatry ny ahoana inona ny zavatra hitranga sy anina fa tonga dia nekeko le izy satria fanompona le izy ary izay koa moa le izy nangatahana le fiara tamin'ny tompo tamin'izany entina manompo an'Andriamanitra. Fa le fiara dia napetraka nampiasain'ny ankohonana fotsiny zany nandritra ny fotoana lava satria nisy fiara hafa afaka nampiasaina. Fa tamin'ny fotoana anankiray izay nitenenako fotsiny sy nanekeko hoe aleo ara fa hoentina aleo fa hoentiko ny seza fa hoentiko le tomobile dia ny zavatra nahagaga dia zao tsy nisy niteny tsy nisy ninona fa niantso ny ray aman-dreny aloha hividianana pneu anankiroa le tomobile. Za tsy niteny tamin'ny akora ilaiko hoe tomobile io amin'ny Sabotsy pneu anankiray le ilaina dia pneu anankiroa no nividiana. Alleloia. Tiako ambara amintsika zany dia zao hoe tomobile raha rehefa hoentina manompo an'Andriamanitra dia zany ny anaovan'Andriamanitra azy maika fa itsika no andeha hanompo an'Andriamanitra. Amen. Ny fanompontsika akory tsy hoe ankinitsika amin'ny zavatra mety ho ilaintsika ny zavatra hita maso fa ny fanompontsika dia tena mila ampitoerina amin'ny fitiavana an'Andriamanitra. Sarobidy loatra ny antsoan'Andriamanitra tsika tsirairay avy ireo. Be dia be ny olona eto Madagasikara, be dia be ny olona eto Antananarivo. Raha nijery ny olona nivoaka teo Analakely tamin'ny alina fotsiny nareo tamin'ilay maty le ray 0 voaloha le ray 0 dia be lavitra no tsika tonga eto zao. Fa tsika zao no natsoan'Andriamanitra tonga eto. Tsika natsoan'Andriamanitra nompo an'Andriamanitra dia tena aoka ho sarobidy ao am-pontsika ny fanompona an'Andriamanitra amin'ny fotoana rehetra. Ary ny olona fanompona tsy hendrasana tampony na valiny tsy hoe manompo mba azo manompo mba fa tena manompo tsika satria Andriamanitra ny antso antsika. Dia izay fitiavana an'Andriamanitra izay le ilaintsika ho tafatoetra ao anatintsika. Eo moa matetika fa henontsika foana le fanompony Zakaria, fanompona tsy niankina tamin'izay azony na tsy azony intsony, na tonga ny zanany na tsy tonga ny zanany. Dia ny fanompona ao amin'ny Zakaria toko voalohany andininy fahavaloka hatramin'ny fahasivy moa le ny ten'Andriamanitra hoe filokana no nazahoan'ny Zakaria ny zara fanompona. Zany filokana zany ny olona rehetra izay efa nandalo tamin'izany filokana zany ohatra ny efa nanandrana kely any ny tena taloha fa isaorana ny tompo fa tsy lasa lavitra. Fa zany filokana zany zavatra miraikitra ao anatin'ny fonao zany zavatra zany mba azo. Ary tena ataonao daholo ny calcul rehetrarehetra mba azahoanao ho an'ny olona izay efa nanao tourniquet dia mahafantatra fa jerevana ny coup de main amin'ny mpanodina dia bande 25 sa bande 12 le mandeha eo manodina indimy izy inenina dia hitanao hoe izy io no mitotona dia azonareo ve ny tiako tenena aminareo zany dia zao tsy hoe andanandramo zany fa ny tiako tenena aminareo dia zao ny filokana dia izay ny zavatra mitrango anatin'le izy ataonao daholo ny etude rehetrarehetra. Dia ny Zakaria miraikitra tao anatin'ny fony ny filokana aninona ny anompo an'Andriamanitra. Dia izay firehetana amin'ny fanompona zay ny tian'Andriamanitra tena ho tonga ao anatin'ny fotsika izay firehetana zay. Misy fotoana moa tany amin'ny fotoana tany aloha rehefa mandeha ny toriteny sy ny fampaherezana sy ny ten'Andriamanitra dia nisy an'izay terme zay mihitsy hoe fisisihana, misisika manompo, misisika manompo. Dia ny tiako ambara amintsika zany zao amin'ny heriny misisika manao partage. Alleluia. Vazivazy zany fa ny fanompona dia zay mila ampitoerintsika ao anatin'ny fotsika. Fanompona tsy misy tambany, fanompona tsy misy tsy hendrasana zavatra hafa zany ao anatin'izay.
ny zavatra anankiray tiako zaraina ihany keo dia zao misy toetra mety miafina be any anatsika any tsy fantatritsika akory a amin'ny fotoana rehetrarehetra mety ahibebahantsika daholo ny zavatra rehetra fa misy kipitsona toetra na comportement na zavatra ataontsika izay mbola tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra. Omaly ariva zao a nanana fivoriana atao ampiasana dia tena fivoriana nieritreretiko hoe mba ho tafarava aloha mba ho tonga aloha any amin'ny fanatrehan'Andriamanitra na dia mba hatratra na dia ny jodrano ary. Fa rehefa raikitra ny fivoriana dia zao miaraka amin'ny big boss moa no mivory sy ohatran'izany dia zao hoe nandeha teo ilay fivoriana dia mafy be ilay zavatra natrehana satria zao a tena hoe zany tonga dia hoe toetrana gentilisa direkta mihitsy no miatra eo anatin'ny fivoriana. Ny zavatra mitranga dia zao hoe ny zavatra ny teneniny tany aloha tonga dia vita ny tsotro zao no mandahan'ilay izy hoe tsy zay ilay izy fa zao zany nareo tsy mahazo amin'ny teny fanapara-pahefana tena hoe zay dia natsiaro rahalariza moa niakatra teo dia ozy aho hoe tena ozy aho hoe zay ilay izy dia ny zavatra tena mila isoritsika zany dia zay ndao tsika hivavaka misy toetra miafina ao anatin'ilay izy fanapara-pahefana ao anatin'ny ankohonana ao anatin'ny ankohonana ao anatin'ny vady aman-janaka ao anatin'ny asa fanompona ao anatin'ny zavatra rehetra misy ianao mety zavatra eritreretinao marina sy mety sy tianao andeha amin'izay tianao andehanana ilay izy fa tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra ilay izy satria fanapara-pahefana. Misy ten'Andriamanitra moa amin'ny Efesiana 4:5 manao hoe ary ianareo tompo manova toy izany amin'ny kosa ka atsaharo ny fandrahonana satria fantatrareo fa ny tompony sady tomponareo koa dia any an-danitra ary tsy mizahatavan'olona aminy. Ndao tsika hivavaka. Anompo izay Jesosy tena hanompo anao amin'ny fona sy ny fitiavanay. Raha amin'ny anaran'i Jesosy a misaotra sy manome voninahitra anao ny amin'ny famanginao sy ny teninao. Misaotra ny amin'ny vavolombelona be dia be a misaotra sy manome voninahitra anao izay raha amin'ny anaran'i Jesosy ity zay mitondra ny fanomponay eto an-tongotra eto anatrehanao Jesosy a ampio zay amin'ny alalan'ny fananao masina ampio zay Jesosy mba hanana fitiavana be dia be ny tena hanompo anao amin'ny fotoana rehetra hanana fisisiana hanana fitiavana hanana farisihana hanana ihany koa ny hery sy tanjaka. Vavaka ihany koa zay amin'ny anaran'i Jesosy ny atsipria toetra Jesosy mety be dia be nefa hibebahana sy hifonanay a fa mbola misy ihany misisisika ny anelanelany ihany misaotra Jesosy fa asehonao miandalana ampahitanao amin'ny alalan'ny fananao masina ampio zay ho afaka amin'izany karazany toetra rehetrarehetra zany a misaotra sy manome voninahitra raha amin'ny anaran'i Jesosy a amen. Alleluia, amen. Alleluia. Hivavakatsika. Ray masina tsara indrindra ka na aminaran'i Jesosy a mametraka fenao am-pelatananao indray zay izao fizaran'izao fanahy masina aoka ianao hanana contrôle aoka tsy hisy tenin'olombelona ho tanteraka fa aoka tena hoe ianao no ampiteny a ianao no aloha lalana ao am-ponay aizanay mandray ny teninao koa. Misaotra fanahy masina misaotra Jesosy amen. Korintiana voalohany a 2:20 andininy 4:20 amin'ny anaran'i Jesosy. Izay rehetra ataonareo dia ataovy amin'ny fitiavana. Amen. Tesaloniana voalohany a 2:5 andiny 4:20 ka hatramin'ny 5:20 amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe ary mananatra anareo izay rahalahy sy rahavavy anaro izay tsy mitoetra tsara omeo tokony malemy saina ampaherezo ny reraka mandefeka amin'ny olona rehetra tandremo mba tsy hisy hamaly ratsy fa miezah mandrakariva hitady izay tsara na amin'ny namanareo na amin'ny olona rehetra. Amen. Inona no andrasana amiko sy aminao? Voalohany indrindrany a hoy izy ny tenin'Andriamanitra eto mananara izay tsy mitoetra tsara. Matetika tsika rehefa mananatra dia tonga dia mananatra amin'ny saintsika sy amin'ny fahatezerantsika dia tsy tafiditra ilay izy fa izay rehetra ataontsika dia mila atao amin'ny fitiavana. Rehefa mananatra tsika dia aoka amin'ny fitiavana ny aloha lalana aloha vao mananatra tsika. Raha mbola ilay mafana iny ianao mahita ilay zavatra tsy mety dia aleo aloha mangina aleo tsy manao réaction mihitsiny fa mivavaha tsara aloha mangatany fanahy masina rehefa hitanao hoe tony a izay vao mananatra
dia ho tafiditra ny fananakana. Amen. Amin'izay tsy misy fankahalana, tsy misy fahatezekana, tsy misy fitsarana, dia tsy misy fahatafitonana ho an'ny hafa koa, tsy misy rébellion. Faharoa, hoy izy ny tenin'Andriamanitra, omeo tokony ny malemi-saina ary ampaherezo ny ndrekaka. Mampirisika antsika ny tenin'Andriamanitra ampahery sy hanome tokony hafa fa mbola misy ny azo antenana. Tsy hoe rehefa tsy mitovy fandresen-dahatra amintsika ny olona dia tsy izy. Na hoe toerintsika, ohatra fotsiny ny resaka hoe mifadi-kisoa, tsy mifadi-kisoa, manaja ny andro, mihoatra noho ny sasany, misarin-doha, tsy misarin-doha. Dia zavatra rehetra ataon'ny olona ho an'i Jesosy. Dia tokony hajantsika izay fa eo aloha ny maharesy lahatra azy dia hajantsika izay dia hanjakantsika mampirisika azy amin'izay satria izay mampety amin'ny fifandraisany amin'ny Jesosy. Tsy hanjakantsika no mitsaka ny olona hoe tsy mety ny ianao fa efa ela be izany. Na hoe izao no mety fa satria izao ohatr'izao izay. Non. Izay zavatra ataony izay na ataony tamin'ny fitiavana, ataony ho an'i Jesosy dia hajantsika izay dia mampirisika ny ataontsika mampirisika azy mba handroso bebe kokoa amin'ny fifandraisany amin'Andriamanitra. Amen. Hoy izy ny tenin'Andriamanitra moa iza moa ianao izay mitsara ny mpanompony sasany, koa izay manao azy efa mijoro tsara dia aoka izy hitandrina fandrao lava. Matetika tsika rehefa hoe ahitantsika kritika daholo ny fanompony hafa dia tandremy ianao izay fa amin'izay fotoana izay hivaly aminao mihoatra izay dia tandremy tsara mihitsiny. Amen. Fahatelo hoy izy ny tenin'Andriamanitra hoe mandefery amin'ny olona rehetra, tsy hoe izay tianao ihany fa ilay tianao be iny tena hoe andefery izy. Ny olona asena mandefitra dia olona manana andraginy, fa ka olona efa diso izy tsy asaina mandefitra fa tokony handefitra. Dia hoy izy ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Korintiana 4:7, tena mila mitandrina be tsika mpanompon'Andriamanitra tsirairay satria amin'ny Facebook izany dia fanaovana famoahana ny ao anaty rehetra. Indraindray tsika kristiana rehefa misy zaka dia ao ny manao tora-po, nefany tsika vitrinina ny fanjakan'Andriamanitra. Amin'ny alalantsika ny tarafan'ny olona dia eo ianao miteny mitantara amin'ny fiainanao rehetra dia variana ny olona hoe why, izany ve ilay kristiana? Aleo tsy miditra raha izany ny kristiana. Hoy izy ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Korintiana 1:5-7. Ary ankehitriny dia kilema aminareo ny hanananareo ady amin'ny namanareo, nahoana ny tsy aleo maharitra ambakaina azy ianareo. Amen. Azafady kely fakiko ato ilay izy. Korintiana 1, Korintiana 1:5, toko 5:7 amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe ary ankehitriny dia kilema aminareo ny hanananareo ady amin'ny namanareo, nahoana ny tsy aleo mandefitra ny tsirariny azy ianareo, nahoana ny tsy aleo maharitra ambakaina azy ianareo. Amen. Izay nantsony zasenao handefitra amin'ny tsirariny dia hita tsara hoe izay ilay mihoatra takian'i Jesosy hoe hay reto olona reto na asiana ratsy mbola mandefitra ihany, arakaraky ny anasiana ratsy azy vao mainka anaovany soa anao. Dia izay no manintona ny olona hiditra ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra fa tsy nitory-teny be dia be sy moral be dia be omentsika nefa tsy ataontsika ilay fiainana fa mila hiainantsika aloha ilay fiainana. Amen. Tsarovy tsara fa misy ny mihoatra takian'i Jesosy tamintsika. Nisy fotoana Jesosy niteny hoe inona no ataonao mihoatra noho ny sasany, dia mila manome an'izay mihoatra izay tsika. Mila mitandrina koa tsika eo am-panaovana ny asan'Andriamanitra mba ho atao amin'ny fitiavana izany. Raisintsika ny Filipiana 1. Filipiana 1:5-10 amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe sy 7:12. Fialonana sy fifandirana aza no hitorian'ny sasany an'i Kristy, ary fifaliana kosa ny an'ny sasany. Fitiavana ny an'ny sasany
satria fanta fa voatendry ho mpanafatsy ny filazantsara ao. Fifampiandaniana kosa no itriny sasany an Kristy fa tsy mba fomadio fa mihevitra nampifahoriana ny fifatorako izy. Amen. Inona ny motivation anao rehefa hizaka tenin'Andriamanitra ianao? Hizaka ny fahamarinany tenin'Andriamanitra ve sa anao ampamoaka ny zavatra tsy zakanao eo amin'ny fanompona? Mila mitandrina satria ho adinintsika mpampianatra, ho adinina mihoatra, dia mila mitandrina mihoatra tsika. Iainana izay fahamarinany tenin'Andriamanitra. Farany, nantsony isika tsy hamaly ratsy fa hamaly soa ny faharatsiana izay ataontsika araka ny voasokatra amin'ny Romanina 12 Romanina 12 andininy 1:20 amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe aza mety ho resiny ratsy ianao fa reseho amin'ny soa ny ratsy. Hitsangantsika senao hivavaka tsika. Jesosy anompo anao zay aoka tena hoe fitiavana no anaovako ny fanompoko aoka hijoro amin'ny fitiavana amin'ny fotoana rehetra satria fitiavana ny fahatanterahana, ny fenitry ny fahatanterahana. Asandrato mivavaka ao. Ray masina tsara indrindra rainay aminaran'i Jesosy mankasitraka feno anao zay Jesosy satria mbola omenao tombonandro afaka mbola hanitsy ny dianay. Vavaka zay Jesosy malala mba tsy hanala baraka amin'ny fanjakanao Jesosy malala fa tena hoe ho vitrinina tsara afaka hitarihan'ny hafa ary mahasarika ny hafa hiditra ao amin'izany fanjakanao zany. Aoka ny zavatra rehetra Jesosy dia ho ataonay amin'ny fitiavana na miteny na miasa na mihevitra na mandeha zay Jesosy dia aoka ho takatry ny fitiavanao ary tena hiaina ny fahamarinany teninao zay Jesosy mankasitraka feno anao zay amin'ny anaranao mavonjy no angatanay izany. Amen. Tehakitsika ndraisantsika amin'ny mpanompon'Andriamanitra. Pastor Aj. Mahazo mipetraka tsika faly miarabany tsiraray avy indray tonga eto amin'ity toerana izay mino fa toerana hitombotsika amin'ny fiombonana amin'Andriamanitra ary amin'ny fisokafantsika bebe kokoa amin'ny ara-panahy mandrakariva satria mampandefitra ny nofontsika. Raha mampandefitra ny nofontsika dia mifady hanina mazava ho azy nefa mihinan-kanina ihany koa. Amen. Mihinana mifady an'le hanina hita maso fa mihinana an'le hanina tsy hita maso fa mino fa mamoky sy mahabokiboky ny tsara ny ilay tsy hita maso any anatinao any ny fanahinao zany dinambary so dia misy fisainana mifantoka. Amen. Ao amin'ny Jaona 4 ao amin'ny 7:30 sy 7:30 amin'ny anaran'i Jesosy dia niresaka ny mpianatra ka nanao hoe nisy olona nitondra zavatra hohaniny vare dia ho Jesosy taminy nianiko dia ny manao ny sitrapony izay naniraka sy ny mahavita ny asany. Amen. Jesosy no manome ohatra ho an'ny mpianatra, manome ohatra ho antsika ihany koa eto fa ny hanina ho antsika mandritry ny fifadikanina dia ny ahatanteraka ny sitrapony ary mahavita ny asany. Raha ny teny Jesosy dia nitodika taminy ny zavatra nyteneniny nianiko izy dia manao ny sitrapony izay naniraka nanome ohatra fa mifantoka bebe kokoa amin'ny tenantsika sy amin'ny mombantsika ny ifaditsika hanina. Raha ny fady azo heverina ihany koa fa mifady ihany Jesosy teto satria tao anatin'io tantara io izy ilay niona tamin'ilay Samaritana dia ny mpianatra nandeha nijery sakafo fa Jesosy hoe ohatran'ny hoe reraka dia mipetraka teo amin'ilay loharano dia nangataka rano tamin'ilay Samaritana, ilay vehivavy Samaritana. Ao anatin'izay nefa manana planina Jesosy, manana planina koa ianao. Manao ny sitrapony izay naniraka azy ary mahavita ny asany. Na mety ny saina ry izy hoe mety ny sakafo na ny sotro rano
dia nampandefery ny sitrapony nofony malona an'izay sitrapony rainy izay tokony ho tanteraka izay tokony ho ataony, izany hoe tsy maintsy ataony. Itsika ao anatin'ny fiainana, amin'izay fiainana atrehantsika dia be deaibe ilay feo mety mandalo. Misy, tsy hoe mandalo fa misy, fa ianao no mety mandalo dia eninao ilay feo. Mety misy ny feo avy any ivelany, feo ny fiarahamonina, ny feo izay mety any anaty taxi be, ny feo izay mety any am-piasana, ny feo izay mety ohatran'ilay teo zao hoe tao am-pivoriana, misy feo be tena hoe mafy dia mafy. Dia misy feo anankiray izay, ankoatran'izay ao anatinao ao. Ao anatin'ilay fahanginanao fa misy feo mitabataba be ao anatinao ao. Dia izay feo rehetra izay, ny feo any ivelany mety afaka ialana ihany, satria izay ny antony itokanantsika amin'ity toerana ity fa tsy tery amin'ny lapan'ny tanàna ohatra tsika nanao an'ity fitokanana ao amin'ny fifadikanana, fa afaka hoe niala an'izay tsika dia teto amin'ity toerana izay mahafinaritra ity, mba ahafahantsika hoe tena mametraka amin'ny fifatohantsika. Ao anatin'ny fifatohantsika indray misy feo tabataba indray ao anatintsika ao, dia ilay feo izay ampanginina ao anatin'izao fotoana izao. Dia anisan'ny anankiray ny tenenin'ny tompo hoe mahatanteraka, manao ny sitrapony izay naniraka azy, manao ny sitrapony izay naniraka azy. Misy teny be deaibe ao, ahatanteraka an'izay sitrapony izay naniraka atsika. Mety hoe ny tenantsika ny rahantsika eto amin'ity toerana ity, fa ny fanahy ihany koa ny tarika antsika eto amin'ity toerana ity. Dia mino fahatanteraka ny sitrapon'Andriamanitra tsika. Kanefa raha tanteraka ny sitrapon'Andriamanitra tsika dia mila maheno ny tenin'Andriamanitra izay ambarany, mety amin'ny fanahiny, mety eo amin'ny sofina, mety any amin'ny folo alina, mba hanafoana ilay teny izay mitabataba atao anatintsika ka tsy ahafahantsika hoe tena misokatra mazava amin'izay tian'Andriamanitra hanarahana antsika sy ho tanterahantsika. Toy ny hoe tsy tokony ho tezitra, ao ny hoe tsy tokony tsara, ao ny hoe tokony hampiaina ny teny atao anatintsika. Dia izay no entintsika eto amin'ny fanatrehan'Andriamanitra, eto amin'ity toerana ity amin'ny fifadikanana, mba ho foana daholo ny feo rehetra fa aoka ny feo avy amin'Andriamanitra no tanteraka. Ary manampy antsika Andriamanitra satria raha jerentsika ity tantaran'ilay vehivavy Samaritana ity dia nanokatra sy mitarika tsikelikely an'ilay vehivavy Samaritana Jesosy eto mba ho amin'ny fiovany fo ahatanteraka ny sitrapon'Andriamanitra eo amin'ilay vehivavy. Izany hoe misakafo koa ilay vehivavy Samaritana teto nahatanteraka ny sitrapon'i Jesosy tao aminy mba hiovan'ny fiainany, tsy hiovan'ny fomba fijeriny. Tonga evangelista tao an-tanàna niantso ny lehilahy rehetra anatin'an Jesosy. Izany hoe niainga tamina mety fiavonavonana tamin'ny voalohany, na mety koa ilay vehivavy io teneniko io, mety hoe niainga tamina nanaton'an Jesosy mba hoe hikaoty azy. Fa Jesosy, amin'ny maha Jesosy feno fitiavana azy, dia nitarika ny zava-nitranga ho amin'ny fahatanterahany sitrapon'Andriamanitra ao aminy, ao amin'ny Jesosy zany, dia hatanteraka ny sitrapon'Andriamanitra eo amin'ilay vehivavy. Mino fa ho tanteraka ao amintsika tsirairay avy ny sitrapon'Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy, satria eto amin'ny fanatrehan'Andriamanitra tsika. Raha ohatra ka nisy sakana teo amin'ilay vehivavy Samaritana Jesosy, hoe fampifaninana moa tsika hoe ianao Jiosy, izaho Samaritana, tsy tokony hangataka rano amiko akory ianao. Izay ilay feo ivelany, izay azon'ilay vehivavy hoe tsy tokony hifampiraharaha ny Jiosy sy ny Samaritana. Fa rehefa teo Jesosy dia foana izay feo anankiray izay. Nisy feo tao amin'ilay vehivavy Samaritana ny amin'ny fiainany manokana hoe izaho tokoa moa zany dia tena vehivavy ohatr'izao, vehivavy tsy manambady, vehivavy mifindrafindra. Izany hoe tsy mitombona amina zavatra anankiray. Fa rehefa teo Jesosy dia afaka tanteraka izay fisalasalana izay fa mitodika tanteraka tamin'i Jesosy ary nahatanteraka ny sitrapon'i Jesosy. Mety misy feo maro ao anatintsika ao, dia mino aho fa eto amin'ilay Jesosy be fitiavana sy manana ny taktika rehetra hitarihana anao anatin'izay resaka, tsy hoe resaka, ao anatin'izay tenin'Andriamanitra mandalo misesy sy izay ho renesintsika eto,
dia misy fanovana sy misy fanafahana fampanginana an'izay feo rehetra izay. Ndaontsika hivavaka. Tompo manaiky ny fitantananao eto amin'ity toeran'ity ary hampanginana izay mety feo rehetra sakana tsy afahako mahatanteraka ny sitraponao eto amin'ity toeran'ity. Raha io misaotra ny amin'ny toerana, misaotra ny amin'ny fanatrehanao, misaotra ny amin'ny teny maro izay aposakao eto amin'ity toeran'ity. Fa zany tokoa no mitarika anay hampanginana ny feo rehetra, ary feo tsy anakery eo amin'ny tenanay akory na ao amin'ny fanahinay akory mba hatanteraka ny sitraponao marina ilainao ho anay tsirairay avy eto. Midiran-tsehatra feno Tompo amin'ny anara mairin'i Jesosy Kristy velona sy masina ary manan-kera avy any Nazareta. Amen. Tehaka mafy be tsika ho an'i Jesosy. Alléluia. Manaraka Tompo. Alléluia. Pisy tompoko fiadanana ho an'i Jesosy ho ao atsika avy amin'ny anaran'i Jesosy Saotra ny Jesosy be dia be afaka mijoro tena hoe fifidianana, tena hoe tsy ny olona rehetra no afaka mijoro eto sy tonga manatrika an'izao fotoana izao, fa tena hoe fifidianan'i Jesosy manokana dia misaotra anazy. Tsika indao jerisika ny teny ao amin'ny Jeremia 30 manomboka eo amin'ny andininy fahaefatra ka hatramin'ny faha-raika ambin'ny folo any. Mivaky amin'ny anaran'i Jesosy hoe ary izao izy ny teny lazain'i Jehovah tamin'ny Israely sy ny Joda. Eny, izao no lazain'i Jehovah. Feo mampangovotra ny renay, misy tahotra fa tsy fiadanana. Anontany ireo ka izaho izy raha mba misy lehilahy mijaza koko nahoana no samy hitako manery valahana amin'ny tanany avy ny lehilahy rehetra ohatry n'ilay mihetsijaza iny ary ny tarehy rehetra dia efa tonga atsatra avokoa. Dia avy eo Jesosy mamaly hoe fa ianao izy hanompo an'i Jehovah ihany izy Andriamanitra ao sy Davida mpanjakanao izay atsangako ho anao. Aza matahotra izy ary Jakoba mpanompoka Jehovah ary aza mivadi-poro Israely fa indro vonjeko avy amin'ny alavitra ianao ary ny taranakao avy amin'ny tany izay nahababo azy. Dia iveriny Jakoba ka hiadana sy andro fahizay ka tsy hisy anaitaitra azy. Fa momba anao aho izy hamonjy anao aho ho Jehovah koa dia ho levoniko ny firenena rehetra izay nampelezako anao. Ianao tsy mba ho levoniko nefa kosa mba hanariko araka ny antonony ihany ianao fa tsy dia avelako fotsiny. Tsika mila manaiky fananarana satria matahotra an'Andriamanitra tsika ary tsika misy fiadanana izay efa napetrana ato anatintsika. Dia izany rehetra izany miara-miasa daholo hahatonga antsika anarin'Andriamanitra koa. Mamonjy antsika nefa izy na dia mananatra antsika aza. Ary ny témoignage ny fijoroany eo amin'ny fiainantsika dia hahatonga antsika hanompo azy foana. Misy fitiavana lehibe izy misy fitiavana lehibe izay efa tahaka ny nanehoan'i Maria, tahaka ny nanehoan'i Jesosy nasehon'i Maria tamin'i Jesosy izay tokony aseho antsika n'Andriamanitra ihany koa. Tamin'ny talohan'ny fifadikanana dia tena natahotra mihitsy fahadianana indray noana zany. Fa tena hoe vonona tsara ny saina, vonona ny vatana dia tena salama be ilay vatana namaly. Fa rehefa nanomboka décidé hoe hanomboka fifadikanana dia voninahitra ho an'i Jesosy fa tonga dia nahazo hery nahazo fahasalamana tsara. Ao amin'ny Jeremia 30:17 amin'ny Jeremia 30:17 amin'ny anaran'i Jesosy fa ho tanterahako izy ny fanasitranana anao eny hositranako ny faratranao Jehovah noho ny nanaovany anao hoe ilay nindroana sy hoe ziona tsy misy mpitady izy. Mety ny olona mahita anao hoe tsisy ilananao, mety ny olona miady aminao satria hatreto ny olona tsisy dikany ianao, fa Andriamanitra mahafantatra anao tsara izy ary mahafantatra ny ao am-ponao izy dia izy nanasitrana izay mety ratra rehetra ao am-pontsika ao.
mety ozy ianao hoe mety efa tsy fantatr'Andriamanitra intsony ianao fa izy a manova olona, izy a mahafantatra ny atilalitsika rehetra ary tena mahafantatra sy manasitrana antsika izy. Ndraiky jerentsika ao amin'ny boky fitomaniny, fitomanina manomboka ao amin'ny 9 ka hatramin'ny 17. Tsara ho an'ny fanahiko indrindra ozy izy zany ka mitondrika ao anatiko izy. Zany hoe mety misy foana le feon'ny eritreritra manameloka anao fa Jesosy tsy manameloka anao zany. Zany ny eritreritra atao am-poko ka dia anatenanao aho. Mila manantena an'i Jesosy foana tsika ary ny famindram-pony a tsy nahalany rihitratsika fa mitsahatra ny fiantrany ary miavao isa-maraina ozy izy zany fa izany a ary lehibe ny famarinany. Jehovah no anjarako ny fanahiko ka dia anantena azy aho. Tsara Jehovah amin'izay manantena azy a dia amin'ny olona izay mitady azy. Tsara ny miandry ny famonjena amin'ny fanginana. Tsara amin'ny olona ny mitondra zioga raha mbola tanora izy. Mila manginy tsika ahatonga amin'ny famondren'Andriamanitra hiatra amintsika. Ary dia ny mbola tanora tsika dia efa tsara foana manompo an'Andriamanitra. Avantage ny manompo an'Andriamanitra dia ny mbola tanora. Fa mbola avantage be kokoa rehefa lehibe ianao ka mahatsiaro fa tokony hanompo an'Andriamanitra. Ny teny a mahavariana fa tena hoe afaka mitsilona ao anatintsika tsirairay avy. Nisy zavatra nahavariana anazy zay hoe nandeha tany amin'ny dokotera ny vadiko dia ohatran'ny hoe misy marary ao anatiny zany. Zay zany filazan'ny dokotera. Dokotera moa zany milaza an'izay marary aminao foana izy fa tsy laza mihitsy hoe tsara ianao. Dia misy tahotra zany tafiditra ao anatinao. Dia rehefa nandeha izy dia nanao échographie dia variana hoe tena hoe échographie zavatra ety ivelany, zavatra misy feo fa mivadika sary. Tahaka an'izany ihany koa ny tenin'Andriamanitra amin'ny fiainantsika. Ary mahita ny ao anatintsika le teny, mahafantatra tsara hoe exactement hoe zao itsy dia mivonto io sa tsy mivonto, dia anjaranao manapa-kevitra hanamboatra azy. Dia tena hoe militsika miditra tsara ao anatin'ny teny. Militsika mampitoetra ny teny ao anatintsika mba ahafahan'Andriamanitra mitaratra antsika dia ahitantsika ihany koa amin'ny alalan'ny teny izay voaraintsika hoe zao ny sitrapon'Andriamanitra tokony hanamboarana fitsika amin'ny fiainantsika. Andao tsika tena iray tsara amin'ny vavaka, iray tsara amin'ny teny. Dia sady indrindraindrindra tena hoe sotran'i Jesosy fa nampifandraisiny tamin'ny pasteur Rodolphe mivady nampahitany an'izy mivady ahafahako mahita ny fiainako amin'ny alalan'i Jesosy. Tena hoe noho ny fisian'izareo dia afaka nafantatra an'izany tenin'Andriamanitra zany. Tsy miteny akory hoe tsy nisy tenin'Andriamanitra fantatra mihitsy talohan'izay fa nafantatra lalindalina kokoa amin'ny ara-panahy zany hoe présence an'i Jesosy eo amin'ny fiainantsika tsirairay avy izay. Dia misaotra an'izareo afaka napahita an'izay fitiavan'i Jesosy izay, afaka mamindra an'izay fitiavan'i Jesosy izay ary tena hoe misaotra an'i Jesosy ihany koa ny fidy. Dao tsika hivavaka tena hoe angataka amin'i Jesosy tsika atsiaro foana fa eo izy. Tsy tanondrika tsika ninona mety misy zavatra lalovantsika. Ary ao amin'ny fanahintsika dia efa ao foana Jesosy. Mila matahotra fotsiny tsika n'Andriamanitra ary mila tsika tonga saina fa eo izy ary afaka nihitatsika izy afaka mahita tsika ihany koa izy. Ray masina tsara indrindra amin'ny anaran'i Jesosy misaotranao zay fa ampifantarinao ara-panahy, ampifantarinao amin'ny teninao zay, ampifantarinao mandre amin'ny sofinay zay ary tonga fahitany ao amin'ny-masonay zany mba hahatonga anay ho tonga saina, hahatonga anay hiverina sy handroso lalandava, tsy toetra amin'ny zaza intsony fa handroso kokoa hanompo anao amin'ny fahalebiazana. Mankasitraka Jesosy Kristy amin'ny rano Nazareta ny amin'izao fahafahana manolotra ny teninao zao. Misaotra Jesosy fa ianao rery ny eo amin'ny fiainanay, afaka ny anteheranay. Mankasitraka ray tsara indrindra amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Dao tsika hitehaka ho an'ny
tenin'Andriamanitra. Alleloia. Misaotra ny tompo mbola nomena fahafahana afaka mizara sy mifampahery, na dia mila paherezina aza dia mampahery ihany foana koa. Saorana ny tompo zany. Resaka sika androany fifadikanina, tsy resaka kibo, mila vaozina sy amboarina fa resaka saina. Mila vaozina izy ny tenin'Andriamanitra hoe miovaozy izy amin'ny fanavaozana saina. Zay le nampatsiahiviny Dato Landry teo. Amatarana sitrapon'Andriamanitra dia izay tsara sady akasitrahana ny marina. Saina. Manamboatra saina zany tsika eto. Marina fa rehefa tsy mihinan-kanina, fampatsiahivana ara-pahasalamana dia mahatsara. Mety ny tsy mihinan-kanina, fa tsisy tombony raha ohatra ka tsy mihinan-kanina fotsiny amin'izao. Fa eto tsika dia mila vaozina ny saintsika tsirairay avy. Io saina io no manimba, io saina io no mahatonga antsika mbola tsy tafakamana tsara amin'ny tompo, satria mbola mampiasa saina, mbola mety ny saina, mbola mihodina tsara ny rehetrarehetra. Dia zay no zavatra ataontsika eto. Nampatsiahivin'ny tompo teo ihany koa ny amin'ny tenin'Andriamanitra izay nizaraina tao hoe aoka antsika tsy ho matimaty, aoka antsika ho sérieux, aoka antsika ho matotra miaraka amin'Andriamanitra. Rehefa eny ozy izy ny tenin'Andriamanitra dia eny, rehefa tsy dia tsy. Za manokana eny mety hoe mijoro vavolombelona fa zavatra hita amin'ny masoko fotsiny ilay izy tamin'ny herinandro dia mahatonga saina be. Na tamin'ity fotoana vitsivitsy zay zany dia nahatsapako hoe tsika malagasy, tsika kristianina dia mila miava. Ny saintsika ny tena mila miavao fa tsy ny sain'ny olona hafa. Tsy ny sain'ny olona hafa finoana ny tena mila miavao fa ny saintsika mihitsy. Fa maninona tsika ny mbola ohatr'izao? Maninona tsika kristianina ny miondrika, mivavaka, mifadianina, manao izay rehetrarehetra tokony atao fa mbola ohatr'izao? Mbola ohatra ny tsika ihany no mampalahelo indrindra eto an-tany. Raha ny fijery ivelany zany. Ohatra ny tsika daholo mampalahelo fa ny olona ohatra ny tsy mampalahelo mihitsy. Fa itsika ihany. Tsika ihany le mitondra kitapo be sy le mitondra baiboly dia le manao kiraro goka dia tsika ihany. Lazao ny akaikinao mila vaozana le saina hoe. Alleloia. Jesosy discipliné be mihitsy izy. Dia raha nahaka azy tsika dia tsika koa tena mila discipliné tsara mihitsy. Matotra tsara miaraka amin'ny tompo. Misy olona zay hafa finoana izy. Dia efa ela efa ny fampiresaka dia hoe ozy izy raha nareo kristianina ozy izy ny tena matotra tsara amin'ny teny izay vakianareo satria izy mamaky an'ilay baibolitsika. Lasa lavitra no zahay nareo ozy izy. Fantatrao angamba izy ohatra olona finoana inona ilay olona. Fa nahazo tsodrany koa ny finoana anankiray io tamin'Andriamanitra. Fa ny tsika dia teny fikasana. Aty amintsika ilay izy. Fa maninona io olona io, maninona izy no misaha miteny hoe raha io Andriamanitra reo io no arahanareo izay teneniny. Tafavoaka nareo fa mahagaga nareo tsy tafavoaka. Azontsika ve ilay izy? Zavatra mahavariana dia izao, mialatsiny raha miteny amin'ny teny frantsay kely fa le pays le plus sécurisé du monde tsy kristianina. Le pays mifanaja ao anatin'ny toerana tsisy mangalatra tsy kristianina. Nefa tsika mitory fitiavana, mitory fifanajana, mitorinina amin'izao fifadikanana izao amboarintsika amin'izay zany. Tena ohatra mampiorokotitra ilay izy rehefa mieritreritra zany fa maninona zahay no miseho azo be fitiavana. Nefa resin'ny olona raha resaka fitiavana, resin'ny olona raha resaka fifanajana, resin'ny olona raha hoe fifanajana fiarahamonina. Nefa tsika ny tokony modely amin'izany fotoana izao. Mialatsiny miteny amin'ilay malagasy sy kristianina teo fa hifonako raha miteny an'ity hoe matetika tsika malaza n'ilay pays dia moramora. Tra moramoraina daholo ny zavatra na tsika izao ary na za zao ary vao tamin'ny herinandro nanao an'izany. Tsika izao tsy manaiky resy mihitsy fa teo tonga aloha foana ohatra. Raha vao milahatra ianao ka misy plasy malalaka kely ery
dia manenjika ny aloha. Raha vao misy zavatra kely hoe mahazahoana tombony dia miezaka foana azoka andresiny sasany. Mampalahelo le izy fa tena zavatra tsapa le izy dia ohatran'ny ozy izy za hoe za tompony tena tianao tenenina voalohany amin'izany. Tsika tsy te hisahirana. Raha tsy ny amin'ny tenan'ilay izy ataoko mivantana fa tsy ataoko terme hvkl. Fa tsika tsy te hisahirana fa te hahazo zavatra dia raha vao miteny le tenin'Andriamanitra hoe manalatsaka avy any an-danitra zay ny tiatsika indrindra. Tena tiatsika mihitsy le misy tenin'Andriamanitra nalaiko mihitsy hoe le manalatsaka avy any an-danitra aloha zany dia tiatsika be dia izay ihany ny ataontsika ao an-doha hoe misy zany zay. Dia ao koa le ao amin'ny Salamo 127:2 ny haitsika tsara le hoe zava-poana ho anareo ny mifomaraina sy alipandry ka homana ny any nahazo amin'ny fahasairana. Zany anefa dia omeny ihany ho an'ny malalana dia matory azy izy dia aleontsika matory. Tsy mamonjy sekoly tsika fa matory. Tsika io efa matory aloha fa tsy miary tory. Fa te hatory tsika dia fa maraina koa tsika manao grâce matinée dia matavy be maraina tsika. Fa fotoana izao tokony hifoaza tsika. Fotoana izao tokony hijoroantsika kristianina. Indrindra tsika lazaina fa mifo. Tsy tenitenenina fotsiny hoe zay mifo be zay amin'ny fiangonana zao zay mifo zay ny anay. Ianao manokana mifoaza. Amen. Soyez discipliné miaraka amin'i Jesosy. Fa izy tsy endrika ivelany mialatsiny tsy amen le izy, tsy aleloha le izy, fa itsika tsirairay avy ao anatintsika. Mila mifotsika, mila mijorotsika, mila mandrosotsika. Ozy izy ny tenin'Andriamanitra hoe ny finoana tsy arahana asa zava-poana. Fa ny antsika ny finoana atao be da be fa tsy manao ininona mihitsy. Masika be ve za? Tena rehefa avy eo mizara ronoana. Alleluia. Izy ny tenin'Andriamanitra obolana 13:4 mifanahy ny kamo maniry fa tsy mba mahazo fa mifanahy ny mazoto ho atavezina. Fa maninona ary tsika mbola ohatr'izao? Satria kamo. Mifona be da be tsika ary ny ankamaroantsika reto tsy kamo. Ina tika. Alleluia. Oabolana 19:15 ny akamona masondry etory. Eo le tia torimaso. Tsy mifo mihitsy tsika. Ary mosarena ny olona malaina. Tsy tsika zany amin'ny anaran'i Jesosy. Ndao tsika androany hivavaka tsika dia ndao tena mahamenatra reto le izy. Mahamenatra, mampisitry belona fa zany hoe soa ihany fa eo amin'ny tompo dia mijoro foana koa. Fa mampisitrika le izy raha mieritreritra hoe fa ahoana moa ny olona ohatr'izao indray manao mihoatra no za. Izy nampianarina zay ampianarina azy ihany fa za nampianarina zay nampianarina koa dia maninona no tsy afaka maneho an'izany fitiavana izany. Fa mino aho fa anisan'ny azotontsika ao anatin'izao fifadikanana izao miavao ny saintsika. Ndao tsika hitsangana hisaotra ny tompo hivavaka tsika. Ndao tsika hivavaka hiteny amin'Andriamanitra hoe za manokana Jesosy. Aza mieritreritra n'izay olona eo akaikinao fa lazainao fa ny eo akaikinao ny kamo fa ianao mihitsy. Tena hiaisotra ato anatiko ato zany fanahy mifakamoana, fanahy tsy fahamatorana rehefa manompo an'Andriamanitra, fanahy tsy discipliné. Raha amin'ny anaran'i Jesosy misotranao. Sotranao ny amin'ny teninao manindrona anay, manindrona manokana Jesosy mampilaza aminay tsirairay avy fa rehefa anaraka anao zay dia tokony anaraka anao araka ny tokony ho izy. Rehefa eny dia eny Jesosy aoka izay ho tafajoro ao anatin'izany zay tsirairay avy tompo. Aoka izay tena tsy gejainy io fanahy mifakamoana sy te atory io lava. Aoka izay hifo Andriamanitra hifo ho anao zay hifo hitsangana ho anao zay hijoro fahazavana tokoa zay aneo ny fitiavanao Andriamanitra manerana an'izao tontolo izao tompo. Ampianaro zay anaro zay mba tena ho tafiditra amin'izany lalan'izany makasitraka raha amin'ny anaran'i Jesosy. Alleluia. Amen. Andao tsika tehaka voninahitry ny tompo irery avy. Pasteur Frédéric azafady. Alleluia. Faly maromaro amin'ny anaran'i Jesosy ny tenako. Tonga eto Antananarivo indray zay. Alleluia.
na voaray afatra atsika omaly miresaka hoe fitiavana len'razan'ny dada omaly. Tena marina atsika olombelona dia manana natiorana fitiavana anatintsika. Fa ny problème atsika olombelona dia ny devoly mitaky hanesitra le fitiavana anatintsika. Ary atsika dia manaiky exploiter ny devoly. Amin'ny bokyny Tesalonianina faharoa, Tesalonianina faharoa, 2 Tesalonianina 2:15, le fampianarana mantsy tena hoe betsaka le fampianarana paritaka hoe tsy tena tafipetraka amin'le tena hoe nitaken'Andriamanitra tamintsika hatrizay. Dia lasa hoe any amin'ny vola zany ny fipetrahan'le fanompoana. Miteny tsara ny soratra masina ato hoe koa tomera tsara ozy rahalahy ka azony ny fampianarana natolotra izay nampianarana anareo tamin'ny teninay na tamin'ny teny apistily. Betsaka le fampianarana nandeha taloha. Fa ny fampianarana tokony azontsika dia le resaka fitiavana resan'ny dada omaly. Satria raha jerentsika io boky io miditra atsika amin'ny miverina atsika amin'ny toko 10 dia hoe ary ny famitahana momba ny tsy famarinana amin'izay ho very satria tsy nandray ny fitiavana sy ny famarinana izy dia ny amonjena azy izany. Zany hoe itsika zany raha tsy miaina ny fitiavana, tsy miaina famarinana dia veritsika. Veritsika raha tsy miaina. Zany hoe tsy hoe mampianatra miaina fotsiny tsika hoe miaina ny fitiavana, fa zany hoe iainana le fitiavana. Amen. Mila mizatra tsika hoe fatatsika zany hoe le fitiavana io tamin'ny fotoana taloha presque mandrapatsika amin'izay hoe efa verivery izy io. Ary betsaka olona mifankahita azy mifampanao bonjour zany tsisy. Rien que bonjour. Somary manambony tena daholo satria mandroso loatra ny évolution teknôlôjia. Ka tsika zany mila miverina fitiavana natao voalohany. Fitiavan'i Jesosy voalohany verenantsika. Satria manambara izy ato ambany ato aloha hoe mba ho elona avokoa izay rehetra tsy nino ny marina fa mankasitraka ny tsy marina. Donc ny famarinana sy ny fitiavana mila travailler-tsika mafy mba tafitantsika satria tsy afaka miditra amin'ny raha lanitra tsika raha tsy ananantsika izay zavatra izay. Ny tena problème mipetraka moa hoe doctrine zany le zavatra hatrizay nanana fahazarana atsika. Le doctrine lasa miteraka fitiavan-tena. Dia ny fitiavan-tena lasa miteraka fankalana. Dia ny fankalana moa miteraka lasa hoe adino ny fitiavana satria le fialonana rehetrarehetra. Le avonavona sy ny tariny. Tsy manaiky matiantoka zany ny problème antsika olombelona. Mitaky Jesosy hoe zay mavery ny ainy izy dia mamonjy azy. Fa zay mamonjy ny ainy dia mavery ny azy. Zany hoe misy zavatra tokony maneky, mila maneky atsika misy zavatra iketsika mila perte atsika amin'ny fiainana. Fa raha tsy maneky perte ianao dia ianao no perte. Ny dada miteny amintsika foana hoe tsy problème ny devoly atsika mandeha am-piangonana. Marina zany. Ary problème ny devoly koa atsika nefa manam-pitiavana. Problème ny atsika raha manam-pitiavana. Zay mahatonga tamin'ny Adama, tamin'ny fotoanany tamin'ny voalohany hoe tamin'ny Adama aza natiora atsika olombelona zany dia hoe sarodrarana. Zavatra nakanana atsika vao maika mandrisika atsika. Fa ny zavatra tenenina ty atao iny tsy atao atsika. Fa raha ohatra vadika zany soratra masina hoe rarana zao dia vao maika zany mipetra tsara angamba atsika rehetra. Avadika le version mety mipetraka ny olona. Fa le version mipetraka mihitsy zany mahatonga le olona tsy tafanaraka satria tsy marina le lalàna. Raha ny tsy tafipetraka amintsika le fitiavana
ahoana moa zany hoe miteny dada omaly hoe ny fitiavana an'Andriamanitra aloha nizay nefa ny soratra masina koa miteny amintsika hoe ahoana moa hitiavanao an'Andriamanitra raha tsy tianao ny olona akaikinao. Zany hoe ny fitiavantsika miainga amin'ny olona tsirairay akaikintsika aloha. Zay ny olona nomeny Jesosy mifanena amintsika dia tokony tiavintsika daholo. Fa tsy tokony atsika vao hitako tsy azo azoko iny ka. Misy zavatra tsy ohatrany manana tonga dia mitsara olona. Ahoana moa ahafantaran'ny olona tonga dia tsara inao. Tsy niresaka aminao mbola tsy azo azoko iny. Le fitsarana zany raha mbola mitoetra amin'ny fitsarana zany atsika dia ohatrany hoe ty tena zany matahotra ho perte. Tsy aza mipetapetaka amin'iny sao dia ohatra fitiavanao tena miaro ny tenanao tsy manaiky ho very zany ianao misy zavatra ho very. Zay le ataoko hoe ohatrany hoe fitsarana zany. Tianao ianao mety rery mety ny fiainako ohatr'izao. Zay le zany ny soratra masina hoe raha andeha hanatitra fanatitra izy anao dia tadidio ny rahalanao zao. Zay vao anao no manatona anaty. Aza miteny hoe tia an'Andriamanitra zany raha tsy tian'ny olona aloha tsika. Le fitiavana mantsy betsaka be hoe ny olona miteny hoe fitiavana zany juste amour tiako ianao. Zay point barre. Ny fitiavana dia miainga amin'ny fanajana aloha. Zay ny zava-dehibe. Ny fanajana sy ny fankatoavana. Raha tsisy ny fanajana tsy miasa le tena hoe fitiavana. Raha tsy manaja dia ahoana afaka tenanao hoe tiako anao. Ka tsika zany mila mivavaka tsika hoe mba tsy voaongotra ao anatintsika le fitiavana. Satria asan'ny devoly andro manala dia mitady hanongotra ny eo amintsika satria tsara loatra le tia tena fitiavan-tena. Taloha tamin'ny andron'ny Adama sy Eva izy io mbola nafenipenina hoe mbola safosafony le fitiavana. Na dia olona ratsy saina aza mbola manana fitiavana fa zany hoe tsy sany avoaka amin'olona le fitiavana. Izy moa olona mba mazaka hoe tsisy olona mankaty zany. Raha ianao fotsiny aza hoe napiretam-po trano ray aminao ray aman-drenao tsy tianao ny kibo ray aminao tsy tianao ny zanako tsy tianao dia efa maheno maty antoka. Ahoana ny fomba eritreretana hoe tsy tia olona zany. Zany hoe le olona ratsy saina tsy hoe izy tsy tia olona fa fananiny akipy ny masiny tsy ho tia izy. Fa izy aza manana olo-tiany fa hafeniny. Dia variana amin'iny tsika dia manaraka mety iny e. Fa mila miezaka tsika tsy hanaraka an'izay hoe mila velomina zany le fitiavana anatintsika. Amen. Ataontsika hivavaka amin'izay. Saotra an'Andriamanitra tsika mba hoe navaorain'ny teny sy ny hoe mba omeny hery indray amandray hoe hiverina anatintsika le fitiavana voalohany nomeny Jesosy atsika. Satria iny ihany ny fomba mahavelona atsika ary miaina fitiavana. Fa raha tsy miaina fitiavana dia efa miteny soratra masina hoe olona rava atsika ny fiainantsika raha tsy miaina fitiavana. Ray amin'ny anaran'i Jesosy mbola misaotra mankasitraka anao izay androany. Meo anay Tompo ny famerenana amin'oloana ny fitiavana le voalohany tamin'ny tianao. Le miaina tena fitiavana. Le tena hoe ny olona rehetrarehetra hitanay Jesosy dia tianay daholo. Zay tsy midika hoe hitanay le olona dia hoe afaka hoe raha tsy tianay hitanay le olona dia hoe tsy maintsy miara-dia aminy. Tsy voatery hiara-dia aminy zay Jesosy fa mametraka fanajana sy fitiavana aminy zay dia efa tanteraka aminay ny teny fitiavana nomenao anay. Saotra Jesosy anao ny dira sy aja ary voninahitra. Amen. Alléluia. Ataontsika hitsangana dia ataontsika teny hifantoka zato isan-jato amin'i Jesosy amin'izao fotoana izao. Arahantsika ity fotoana ity ahafahantsika mandroso bebe kokoa. Mena tenintsika isan'andro fa
firisanjato amin'ny teny zaraina amintsika isan'andro no iainantsika. Ndao tsika tena hibanjina an' Jesosy androany, tena hoe avondrony eo amin' Jesosy ho masinao sy ny mombanao rehetra androany, satria izy ilay masina indrindra, izy ilay ambony indrindra, izy ilay mpanjaka ny mpanjaka, izy ilay masina indrindra. Masina, masina, ianao tompo, lay raitsy to, mendrika ianao, mendrika ianao, lay zanakotra, ilay zanakotra. Mbola veritsika indray mandeha. Masina ianao, masina ianao Jesosy, masina ianao tompo, tompo, lay raitsy to, mendrika ianao, eny mendrika ianao. Amen. Mananao tompo fa mananao, miova ny fiainako tompo tao aminao, tsy nandeha ninao ranandra ianao, tsy ho toy izao, eny tompo mananao tompo, natody tao aminao, mananao tompo fa mananao, miova ny fiainako, miova ny fiainako tompo tao aminao, tsy ho toy izao, tsy ho toy izao, natody tao aminao, manan'izay manananao Jesosy, handrekinanay, ianao no Andriamanitra, ianao no tomponay. Jehovah lupiandriai, tsy ananjava-mahory aho, mafandray aho miay maitsisy, mitondray ambony rano fialan-tsasatry. Jehovah lupiandriai, anjava-mahory aho, mafandray aho miay maitsisy, mitondray ambony rano fialan-tsasatry. Fahasoavanao sy famindrapo manaraka, fahasoavanao sy famindrapo manaraka,
fahasoavanao sy famindrapo manaraka fahasoavanao sy famindrapo manaraka toetreo mandraky izay hoe mahatongotra ao Jesosy eo no toerako mandraky izay eny anaraty anao ao itoetra misitraponao arovy mandraky izay ho aminao ao tsy ova fatoky ao hanaraty anao mandraky izay ao Jesosy. Alleluia. Saola Jesosy androany amin'ity fotoana ity makasitraka ny amin'ny fony tsirairay avy tonga eto androany Jesosy. Androany Jesosy dia dedienay anao ty andro androany ity Jesosy. Tsy andro krismasy zay vao ankalaza hoe manana izay manana anao fa tena androany Jesosy dia anambara-pasahiny zay hoe manana izay manana anao ary fierté anay ianao Jesosy. Tsy rehefa samy kristianina ihany fa naizanaiza misy anay Jesosy dia manana izay manana anao Jesosy. Jesosy raha hiditra amin'ny programa manaraka dia aoka ny fanay masinao no hiasa eo amin'ny tsirairay avy. Aza vela misy interprétation diso Jesosy ka handiso an'ilay volonté anao ao anatin'ny teny fa aoka ny fanay masinao ny aro ny sofiny tsirairay avy androany dia tario zahay Jesosy. Alleluia. Amen. Halleluia. Fahalemerabantsika amin'ny anaran'ny Tompo afaka mahazo toerantsika tompoko. Zao ny atao hoe fotoana mamy. Samy manana ny fotoana mamy ny olona tsirairay avy fa ho antsika manokana tonga eto dia ataovy tena fotoana mamy zao ionanao amin'ny Jesosy. Amen. Izy nira teo hoe Jehovah ny mpiandry dia nandeha koa ilay hoe manana anao kanefa matetika rehefa eny an-dalana eny tsika mandroso miaraka amin'ny Jesosy tena ilay ohatran'ny tsy tsapantsika hoe tena manana tokoa ve za Jesosy manana anao, tena mpiandry amin'ny marina ve ianao. Matetika mipetraka izay fanontania izay indrindrindrindra rehefa mandalo ady tsika eo amin'ny fiainantsika kanefa tadio tsara fa ninona ady rehetrarehetra mety mandalo eo amin'ny fiainantsika dia tsy ahafoana ny fisian'i Jesosy eo amin'ny fiainantsika izany. Amen. Zavatra anankiray no zaraiko androany ao amin'ny Malaky toko voalohany 9:9 dia mivaky izao ny tena minaran'ny Tompo manao hoe ny zanaka manaja ny rainy ary mpanompo ny tompony koa raharay aiza ary izay ajako. Ary raha tompo aiza izay tahotra hoy Jehovah tompony maro aminareo ry mpisorona izay manamavo ny anarako nefa manao hoe amin'inona ny anamavonay ny anaranao. Misy fotoana indraindray dia voly miezaka manapina ny sofintsika, manapina ny masontsika tsy ahafantatra izay zavatra tokony andehanantsika miaraka amin'Andriamanitra. Amin'ny mahazanak'Andriamanitra antsika izao dia izay ny teneny teo hoe raha zanaka hozy izy, raha ny zanaka manaja ny rainy ary raha ray aiza izay ajako izy Jehovah Andriamanitra no ny teneny io. Izany hoe mitaky ny hanajantsika azy Andriamanitra. Mitaky izy hanajantsika azy dia amin'ny alalan'inona izany? Amin'ny alalan'ny teniny. Dia mandinika ianao hoe ahoana moa ny hanajako anao Andriamanitra? Ahoana ny hanajako anao? Hanajanao azy amin'ny alalan'ny fitondranao ny fiainanao. Betsaka ny olona ny diso hevitra hoe rehefa mihaino ten'Andriamanitra be dia be nefa tsy ampiasaina akory dia izay no midika fa hoe mandroso be ara-panahy izy. Fa ny tena ahafantaranao hoe tena akaiky an'i Jesosy ianao, manana an'ilay fahatsapana hoe Jehovah ny mpiandry an'izay dia rehefa herinao ilay tena eo am-pototry ny teniny manatanteraka azy. Ka ny fanajanan'Andriamanitra dia ny fitondrantsika ny tenantsika
hifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Tsy hoe ianao hoe mbola tanora ianao ohatra zao dia miaraka ianao amin'izay vehivavy na lehilahy tianao be dia be dia ataonao daholo zay sitraponao satria ozy izy ianao hoe izaho mbola tsy manambadiko. Ny dikan'izay zavatra izay dia tsy nanaja an'Andriamanitra tamin'ny tenanao ianao. Dia misy fotoana indray tsika ohatrany hoe miteny izay tiantsika tenenina. Ohatrany hoe rehefa te handainga ianao dia mandainga. Rehefa te hanao izay tianao ataonao dia ataonao ilay izy satria ozy ianao hoe eny ka izany manasoa eo amin'ny fiainako e. Ny dikan'izay dia izao hoe tsy manaja an'Andriamanitra amin'ny alalan'ny vavanao ianao. Ndraindray tsika ao anatin'ny saintsika ohatrany hoe ka izay fandraisako azy. Misy resaka ndraindray tsy mahazo resaka ianao. Za aloha tena miady be mihitsy amin'izay ilay tsy nahazo resaka izay. Dia eo ianao izany dia ohatrany hoe mieritreritra ianao hoe rehefa izay aloha fandraisanao azy dia tsy nahazo resaka ary ianao ko atao ahoana fa izay izany. Tsy izay izany eo mason'i Jesosy fa tsy nanaja azy tamin'ny fieritreretanao ianao. Izany hoe tsika izany tsy miandry intsony hoe angina amin'izay faly ianina. Hoendry amin'izay faly ny ray aman-dreniko. Hivavaka amin'izay faly pastera. Tsy izay intsony ny zavatra ataontsika izao. Fa ny zavatra ataontsika izao dia izao hoe tsy maintsy manova ny fomba fijeriko satria malahelo Jesosy. Rehefa miova ny fomba fijerintsika sy ilay plasy misy an'i Jesosy eo amin'ny fiainantsika dia manomboka miova ny toetrantsika. Ny olana mantsy dia izao. Tsy fantatritsika intsony hoe iza eo amin'ny fiainantsika moa Jesosy. Ndraindray izay adinontsika hoe fa iza mary raha vadinao izao dia hainao eto kilakilany eto. Raha ny zanakao izao dia ry chéri kely rehetrarehetra eto misy azy. Hainao daholo ny plasin'ireo olona manodidina anao fa ndraindray ny plasin'i Jesosy nadininao. Hoe aiza ho aiza moa. Aiza ho aiza tao amin'ny foko moa raha lazaina fa kristiana lazaina fa manana anao Jesosy. Raha tena manana anao marina manahoana amin'ny fanajako anao. Mbola mitohy ve ilay kifosafosa atao reny rehefa miresadresaka amin'ny vehivavy? Mbola mitohy ve ilay fankahalana? Tsy manaja an'Andriamanitra tsika. Ianao tokony hanaja an'Andriamanitra amin'ny tenanao. Nisy fotoana pastora nampianatra an'izay dia mememe moa tsika sady hoe marina izany hoe ny fanakako ny zahoako endrika fanajana an'Andriamanitra daholo reny. Satria raha ianao raha milaza fa an'Andriamanitra nefa ilany amin'ny vatanao tsy an'Andriamanitra dia tadio tsara fa tsy azo eritreretina hoe andovan'izany fiainan'izany tsika. Mitaky fanajana ny tenany Andriamanitra amin'ny alalan'ny inona? Amin'ny alalan'ny teniny. Ka izay mahatonga ny fanompon'ny olona tsy indraindray androany izy mafana dia rapitso izy mangatsiaka dia atonotony kely indray dia miantso fa ahoana nareo eo ihany e. Dia ahoana dia iny indray rapitso andeha hivavaka aminy rehefa zoma sabotsy amin'ny anokaoka kely indray aloha. Hitanao na ianao aza indraindray reraka. Hoe ahoana ihany ary nitondrako an'ity satria manino tsy voatahiry ilay fanoloran-tena satria tsy mipetraka amin'ny plasiny ny fatsapanao hoe an'Andriamanitra marina ianao. Ny fatsapana tokony hananantsika dia izao manana fatsapana ianao hoe tena an'Andriamanitra marina ve izaho? Mialohany ianao hiteny hiresaka amin'ny olona, ianao hijery olona na amin'ny fisainana. Eto izany tsisy resaka intsony hoe ka izay ny tiako. Raha ny safidintsika no arahana dia tena mbola lavitry ny afo ny kitay. Fa tsika tsy maintsy mandroso amin'ny safidin'Andriamanitra. Inona ny safidin'Andriamanitra ao antsika fa toy izao no nitiavan'Andriamanitra izao tontolo izao no omeny ny zanany latokana mba tsy ho very izay rehetra mino azy fa hanamfiana mandrakizay. Tsy afaka miala amin'izay safidin' Jesosy izay tsika hoe hanolotra ny fiainako anazy dia rehefa manolotra ny fiainanao anazy tsy hoe vita n'ilay fitenenana iny fotsiny. Tsy azontsika atao ny mody fanina amin'ny fisian'i Jesosy eo amin'ny fiainantsika fa tsy maintsy mahafantatra tsika hoe amin'izao fotoana izao eto izy. Izy ny teniny hoe any amin'ny toerana iantsonareo ny anarako eo ny anatonako sy taiko anareo. Any amin'ny toerana naiza angonandronany telo amin'ny anarako eo ampovoany hitanao naiza misy anao dia eo foana izy. Fa ianao mila mahafantatra an'izay fa aza vela tapena ny devolo ny masontsika hoe eto aloha tsy eto mivadiko dia mahazo manao izay tiako ny vadinao mety eo fa Jesosy mahitanao. Ka itsika izany jereo tsara ange
rehefa mandinika ianao a eo am'le tere vava zao na fo na famindra na vatana misy fotoana rehefa ohatrany hoe tsisy mahita ohatra fa andeha entin'ny tongotra any amin'izay hitanao tongotra indray no mitondra eo entin'ny tongotra ohatrany hoe andeha any amin'ny famadihana na any amin'ny bal de jeune na any amin'ny ohatrany dia iny tongotra hoe miteny dia mieritreritra ianao hoe ry pastera ve akaty ry pastera mety hoe tsy hitany misy fotoana tena mety voafitaka tena tsy maninona mihitsy miteny an'izay fa zao Jesosy tsy azotsika fitahana fa nentinao taizany tongotrao dia nefa misy fotoantsika rehefa eo a-tongotry Jesosy dia miteny Jesosy ao sitrano ny tongotro jo Jesosy fa hoentinaiza dia izay ilay teneniko hoe aza maika mametsinan'Andriamanitra amin'izay situation rehetrarehetra mitranga fa andao hianatra mba hanaja an'Andriamanitra amin'ny fisianao ozy izy pasteur izay matetika hoe raha ho velona ary ianao dia ho inona ary no ataonao ampahory ny akonana ve raha omen'Andriamanitra fanasitranana ary ianao dia hoentinao aiza ary le izy dia maikerytsika rehefa misy zavatra mahazo atsika marary a Jesosy hoeto mahatry ny tena tsoy mihitsy tena tsoy fa marary dia ianao ihany dia mamaly hoe eo mpifonana mpifona Jesosy matoloako marary raha tsy saina be tena tsisy ohatr'izany ianao ihany dia afaka mamaly an'izay ka te hiteny amintsika hoe fotoana izao tsy tokony ilalaovantsika intsony fa tokony fatoantsika hoe Jesosy any aminao ny tanjona voalohany raha momba na ny vatako na ny masoko na ny saiko tsy mana-tsafidy intsony fa ianao ny safidiko amen ka noho izany aza moto fanina amin'ny tompo izany fa hitany ianao volondohanao raha vao isany na mahatonga famangim-panotronana dia izao mila mijorontsika mila izay fijoroana izay ho anao fa tsy ho any ankonanao na ho any vadinao na ho any zanakao fa ho anao manoloana amin'ny fanoloran-tenanao eo amin'i Jesosy ny olona tsy manaja an'Andriamanitra dia ny olona tsy mety miova ny olona manao izay tiany foana ataony foana izay tiany dia misy fotoana angesy tonga saina ihany dia mifona mihitsy aloha Jesosy fa tena tamin'ilay zahay tena tsy arotro mihitsy fa za rehefa mahita an'ilay namana mbola tsy ao ireny dia tsy maintsy mba raisika aloha mifosafosaka kely dia eo kely aloha satria zaiko dia indraindray hitany Jesosy ianao moa mahafantatra fa nikeo prendre izy ange tena izay fa zao misy fotoana fotsiny voadingana kely indray ianao zay zavatra izay zany mila hitandremantsika tsara rehefa mivavaka tsika indrindraindrindra fa ho antsika kristianina dia misy zavatra tena mila fantarintsika hoe amin'ny fotoana ianao manao zavatra tsy mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra dia manala baraka an'i Jesosy aza tiany tamin'ny tantaran'i Joba fantatr'Andriamanitra daholo ny lalan'i Joba rehetrarehetra jereo tsara fa hitany Joba tsy niteny hoe zako nanao an'izao fa tonga dia izy hoe fantany daholo aketsy dia etsy dia noho izany lasa fiomehezana ho an'ny devoly iny ve Joba ve zy ve mba zanakao aiza koa reny ange rehefa tsy mahay ihany vao modiny mananonanina eo fa miala teo alina tôbilina fotsiny ary dia efa miady mifamelaka izy mivady voarava fotsiny sekoly dia efa vita dia eritrereto ange ohatrany hoe tsika ary indraindray mba mahare an'izay hoenina izay tena hoenina be kosa sa tamin'iny dia nefa mba jereo ange Jesosy impirana anao na hoenina ny Jesosy satria io atao ilay izy satria naninona tsy nanaja azy tamin'ny fomba fiainantsika jereo ange Davidy Salamo 7:20 efa nataontsika hira teo hoe Jehovah mpiandry tsy hanan-java-mahory hita mihitsy teo amin'ny fiainan'i Davidy izany fatahorany an'Andriamanitra izany mba ohatra nasenao ihany izy nanao fahadisoana niaraka tamin'ny Batseba fa zao rehefa tonga fantsiana tonga dia niova tsy hisy tsony hoe niakatra indray Batseba teo filma faharoa Batseba 2 fa 1, 3, 4 tsy haiko impiry izao ny ianao tsy mety tapitra mihitsy fa zao neny Davida rehefa niakatra izay ilay izy satria olombelona izy nanota izy fa rehefa niteny ny mpanompon'Andriamanitra hoe ianao mihitsy izany dia tsy nanoratra tany amin'ny Facebook ozy izy taty olona teo
any ianao mody miakatrakatra eo za aloha dia tena miteny mihitsy hoe mezan'ny olona fotsiny ange io indray ilay kristianina any androany ianao a Jesosy fiainako raha pitso indray ianao a inona kosa izao raha tsy intsony zany e hitanareo reniny atao hoe ampanalany devoly baraka tena fotsiny androany ianao milaza fa any Jesosy raha pitso ianao milaza fa any Kaifa indray vola zany te hiteny hoe Davida rehefa ohatra izy ka nanapa-kevitra rehefa nitsiana eo foana mantsy indraindray ny tontolo mampisaraka antsika io zany rehefa misy toriteny indraindray tsy zakan'ny olona na fantsiana dia eo ny fanaovam-beloma ho an'ny pastera sy ny mpino mila mifantatritsika nefa fa zao ny pastera tsy hoe anao zay mahafinaritra atsika na anao zay tiany fa ny pastera dia irak'Andriamanitra reny anitsy ny lalantsika amen dia teto Davida dia tonga ny pastera nanitsy azy dia tonga dia hoy izy hoe tena marina izany osy fa za zany dia raha nandinika ianao amin'ny baiboly hoy izy hoe hofaty ianao fa tonga dia vao niaiky fotsiny izy dia tonga dia tapaka ilay fahafatesa tonga dia izy ilay natana tsy maty ianao ka tsy maty ianao tanareo ilay izy zany hoe indraindray zany tsika mamono tena fa tsy haitsika hoe zange efa mamono tena e fa nono ny amin'ny famindrapon'Andriamanitra dia mbola tia mijoro tia satria indraindray ianao manao foana rehefa mibebaka amin'Andriamanitra Davida dia tena mibebaka fa tandremo manoatra an'ilay fibebahan'ilay demoniaka atao anatin'ilay legiona mba mifona koa ngereo e azao fona aminao zay mba ataovy any anaty kisoa dia eny ara ozy ny tompo fa nalefany tany fa zao tsy soratra ao ariana hoe fa rehefa avy eo an'iny kosa za tena n'olo tena ho an'i Jesosy fa mbola mandraka androany zao tsika teniteny zao dia mbola manao ny asany andro zareo ka teny aminao hoe tandremo tsara ny fifonanao tandremo tsara ny fanoloran-tenanao fa tena ataovy tena hoe tapaka androany mijanona sigara mijanona vehivavy mijanona saina ratsy mijanona kifosafosa rehetra be da be zao ny teny nandalo teo izay tianao ihany tianao betsaka izy teo e samy nandray daholy dia reny rehetrarehetra reny ajanona daholy rehefa tena hoe nanolo tena ho an'i Jesosy nanome an'Andriamanitra ny haja rehetra Davida dia kareharehan'Andriamanitra hoe nahita olona araka ny foko farany amin'ny Genesis 7:20 toy ny tenin'Andriamanitra hoe ary Jakoba natsiaro tamin'ny torimaso ny tenanao hoe ato amin'ity fitoeranyity tokoa Jehovah zany tsy nalala tanareo eo foana izy fa tsika indraindray tsy mahafantatra karaha izay fisiany izay dia araroty tena anytsika vao mila maka 19 toko hitan'ny tompo mihitsy izany fisainako izany toko hitan'ny tompo mihitsy izany eo dia eto zao Jesosy fa miresaka dia eto zao miresaka miaraka amin'ny namako dia toko hitany mihitsy ny foko toko hitany mihitsy fa tsisy lainga tsisy ninina izany ny zavatra tokony iainantsika maka 19 kely any amin'ny Jesosy fa tsy hoe any amin'ny olona Jakoba teto dia niteny hoe etokay ozy Jehovah dia zao ny fahafantarany Jakoba niny nanampy azy ny tondrany fiainany nandanininy atany rehetrarehetra tany amin'ny Labana ka ny fahalalantsika an'izay sy ny fanajantsika an'Andriamanitra miazona ny fanoloran-tenantsika indraindray tsika za tsy te hitory satria sao dia mbola tsy manao fa maninona ianao tsy sa ka raha tonga androany zany Jesosy dia ahoana za tsy tia hivavaka aloha za tsy handray aloha androany sao dia io fandraisana farany zany hoe tsy manantsika fitenenana hoe zao ny mbola zao aloha fa tokony hoe zao dia zao mahainao izany te zany miova zao dia zao fa maninona mbola ampiandrasana satria mbola tsy vonona ve ianao i Jakoba dia zao hoe le fahalalany an'izay le hoe haikay vao iainga izy dia nafantatra an'izay hoe haikay ozy Andriamanitra eto foana fa zany tsy nahalala zay no nanampy azy ny tena nafahany nitondra ny fiainana jareo tsara fa rehefa fantany izany dia eo amin'ilay resahantsika amin'izay le hoe fa mangim-pantrona indraindray ianao fa tsy hainao tsony le izy inona indray izao fantrona fa gagam-pantrona fa tsy hainao fa manaratra ny rano eny satria maninona tsy hainao dikany dikany tsy hoe ny dikany fantronana fa zao ohatrany tsy ao anatin'ny sainao hoe mba hisy fotoana ve dia hanotrina anao izy hamangy anao ohatr'izany fa ry Jakoba
tena tonga dia niainan'izany vao nahazo an'izay hoe fantako izany ozy izy fa eto foana Andriamanitra ao amin'ny Genesis toko faraka amin'ny 30 dia ny andininy fa valo amin'ny 30 nge mba vakitsika dia amin'ny anaran'i Jesosy 31 38 dia zao no nataony hoe izao 20 taona izao no toerako tany aminao ny ondry vavinao sy ozy vavinao tsy mba namotsitra ary tsy mba nihinana na ondry lavo tamin'ny ondrinao izay miviravira amin'ny biby tsy mba netiko tany aminao fa izao no nanolo azy teo an-tanako ny tadavanao azy na nangalarin'andro na nangalarin'alina no ny atoandro matin'ny enandro ary no ny alina dia matin'ny fanala ary nandositra ny masoko ny torimasoko jereo tsara ilay fijoroana tamin'ny voalohana ahafantarana fa mahafantatra an'Andriamanitra lasa matoky teo amin'ny asany jereo tsara 20 taona ozy fa indraindray antsika vao manolo tena kely dia misy anina dia efa iny dia efa tsy aotsony fa 20 ans nanaovana ny nandehanana tamin'io teny ray izay no nitahiry azy teny ray no nitahiry any Jakoba nitondrany ny tenany ny aina marina teo anatrehan'Andriamanitra izy za tsy nihinana ozy izy tsy nangalatra ny ondrinao tanareo toetra tsy nangalatra ny ondrinao ny aretako le izy rehefa navelanao tamiko ny responsabilité nataoko hatramin'ny farany may ny enandro ny tarehako maty ny atsika fa zao tsy nitaraina fa nataoko foana ny asanao amen satria nafantatra izy hoe ay ty Andriamanitra ty eto akaiky ny foana dia tsy lasa izy nandeha androany eto dia rapitso indray ho any Labana ho any cousin Labana indray rapitso fa tsy tiako ny toetrany fa rehefa hoe ho any amin'ny Labana ianao dia tany hatramin'ny farany izy natoko teo amin'izay ny toerany tsy resaka Labantsika fa ilay fatokiny eo amin'Andriamanitra matoky eo amin'Andriamanitra ve ianao raha milaza ianao fa tia azy raha milaza ianao fa akaiky azy inona ny ataontsika amen jereo tsara eo amin'ny 14 ao amin'ilay Genesis teo ihany dia ozy izy ny tenin'Andriamanitra hoe fa Labana ozy fa Andriamanitra nakeo amin'ny Labana Siriana tamin'ny nofo noho ny alina ka nanao taminy hoe tandremo mba tsy asianao teny akory Jakoba na soa ratsy jereo tsara fa nanomboka niditra izay ilay famangim-panotronana nanomboka namangy an'ilay problème amin'izay Andriamanitra hoe izay ilay tenen'ny pastera foana hoe ny problème natao mahita tsisy idiran'ny Jakoba tsony fa neny Jakoba efa nataony daholo izay azony natao fa ny karakaran'ny Jakoba amin'izay Andriamanitra amin'izay ny asa dia ozy izy amin'izay Andriamanitra hoe zao Labana kitikity hoana io fa ataoko tanareo tonga dia any amin'ilay problème anao amin'izay any amin'izay Andriamanitra mamangy tsy mahazo atao vida ny kontiny tsy mahazo atao an'izao tsy mahazo atao an'ity amena izay vady sahaza ho azy fa tsy izy no mitady amen izay ilay hoe famangim-panotronana tonga ianao dia rehefa ianao no matoky eo anatrehan'Andriamanitra ny fatokina nge fanajana an'Andriamanitra iza moa no te hijanonjanona eto za zao te toritory dia isotrosotro jus dia tsy misarika ny anoananao fa dia hiteny aho hoe tiako tenenina izany hoe mba mitovy daholo ny olona sa mba tianao izay tiany fa zao noho ny amin'ny fatahorako an'Andriamanitra sy ny fitiavako azy dia manaja azy amen zareo tsara fa tonga ozy izy teo famangim-panotronana tonga dia tany amin'ny problème ny s'adresse Andriamanitra hoe ny olany Jakoba tonga dia mipirina izany ange tian'Andriamanitra isetrasetrana eo amin'ny fiainantsika tsy tiany ianao andeha hitady vahaolana gauche et droite fa ny tiany aminao dia izao hitondra tena tsara eo anatrehana anajazy amin'ny fiainanao dia ao anatin'izay fotoana izay ianao manao izay aseny ataonao izy no mikarakaranao amen eo amin'ny 9:20 dia ozy izy ny tenin'Andriamanitra hoe ary io ilay anjelin'Andriamanitra tamiko tamin'ny nofo ry Jakoba dia hoy izy zao ity ary hoy izy mba atopazo ny masonao ka jereo sadika sy mara sada lahy rehetra izay mikambana amin'ny ondry vavy sy ny izy ireo dia rehetra nataony Labana taminao zao Andriamanitra Betela izay nisorana ny tsangam-bato sy ny vidinao taminy mianga ankehitriny ala amin'ity tany ity ka midihany amin'ny tany nahaterahanao nahazo voix audible vao niala teo amin'ny toerana nisy anazy amen jereo tsara fa namangy azy Andriamanitra tonga amin'ny fotoana ozy izy efa complet fa tsy mpangalatra ianao
complet fa marina ianao, complet fa hitako daholo ny fanetretenanao hatramin'ny vadinao aza ny solokina. Nalefa ny ray dia avy eo indray dia tia indray. Fa zao tsy namaly ianao fa fantatrao fa Andriamanitra ilay hitanao tamin'ny voaloha mahita an'izany rehetrarehetra izany. Vitsy ange ny olona mametraka ny adiny ho eo amin'Andriamanitra. Fa inona mahatonga an'izay tsy mipetraka izay ny ady eo amin'Andriamanitra satria tsy feno fanajana an'Andriamanitra dia moins ny fahatakarana ny fahalalana an'Andriamanitra. Amen. Manomboka androany rehefa manaja an'Andriamanitra ianao dia mehoentina any am-pony ianao manomboka mahafantatra ny toetrany ianao. Rehefa mahafantatra ny toetrany amin'izay ianao dia tsy ianao intsony le zazarana amin'ny hazo ireny. Koaiza verina ty fa tonga dia izao ianao mihitsy no mitondra ny tenanao any araka ilay tokony ho izy. Ka manomboka androany amin'izao fifadikanina izao hoeto eo amin'ilay tokony ho izy ny tenanao. Apetrao amin'ilay toerana ao anatinao amin'ilay tena izy Andriamanitra. Iza marina eo amin'ny fiainako ianao Jesosy. Tsy hoe rehefa falifaly dia aleloia. Fa rehefa tezitezitra indray dia za tsy hivavaka intsony. Jesosy ange tsy maninona. Izy nge mety foana. Tsy maninona faran'izay za tena fanena tamin'izolo faran'izay tsotra. Fa tsy Jesosy izay tena farak'izay tsotra. Hoy izy ianao za tsy hivavaka dia izy eny ary. Dia hoy izy indray ianao za tezitra dia izy eny ary. Fa zao zay iray reraka izy alfa sy omega. Tsisy fiafaranany. Tsika nefa fitopolona zay tena nanovana azy efa mba zaraiko aminareo. Izy fotoana midongy tsy miakatra ianao androany izy fa midana mandihy tena aloha tsy mitoritory tena eo. Tezitra. Zay tenareo moa zany natao satria anareo moa zany te asa fanompony ty. Taloha zany fa tsy zao dia reo mahafantatra an'izany pasteur Joro. Sa tsy hivavaka intsony. Tsy maninona izy tamin'izany mbola tao amin'ny rox tsy hidina mihitsy roxina tsy handeha renao. Ianao zany mba te hoe considéreo fa zange ilaina to e. Satria matoa ianao te aneo ianao zany hoe asehoko aloha ka aseho atao inona ary tsika e. Toetratsika reto aseho toetratsika aseho hitan'i Jesosy. Amen. Tena tsy maty tatao tsaiko izay teny vadiko izay tamin'izay fotoana izay ary izay no nanaovako an'izay voalohany sady farany. Za tsy handeha hivavaka intsony tsy maninona ka. Fa tiako ho fantatrao fotsiny fa tsy hidina mihitsy ny fiangonana na tsy ho avy ary ianao. Dia hiteny aminao hoe tiako tenenao anatin'izany dia izao hoe ny fiasan'Andriamanitra eo amin'ny fiainan'ny olona tsirairay avy tsy azon'ny olona tsirairay avy idirana. Fa za no mandeha mba mila ny tanan'Andriamanitra dia miazakazaka mba manetry teny eo an-tongony. Amen. Izy angeny tsy mio mbola tsisy tsika dia efa nisy izy. Izy ny atao hoe alfa sy omega. Ianao ve 70 taona na 80 taona dia izay vita. Dia ianao ve dia andeha izesy tamin'ny alfa sy omega? Ka tsy mety izany. Samy babelo ihany tsika. Fa zao rehefa eo anatrehan'Andriamanitra andao hitodika. Andao hitodika Jesosy tena mety foana. Mandeha ny teny androany. Okay. Janona indray hono miato kely hono e. Janona indray zany miato kely indray lahy zany. Zao indray hono. Ve. Satria maninona? Mahita ange Andriamanitra. Ninona zavatra tsy tiany hitranga eo fianao tsy ataony tonga eo izany iny. Nisy fotoana farany vavolombelona. Tezitezitra kely izay tamin'izay fa hoe nisy olona niresaka izany dia izay tsika hividy zavatra ho an'ny zanakareo dia ohatran'ny nisy olona niteny aza hividanana an'izany koa reo e. Efa ela be izany dia za zany somary tezitezitra kely. Izay mihitsy ilay mahavoan'ilay olona. Ilay olona sady tsy izy no mividy manina izao raha tsy saina be ohatr'izany. Inona mahatonga izany fa manina ianao nefa vao mahita ny pasitera dia tena Andriamanitra pasitera. Nefa ina tsara. Za zany eo moa hainareo ihany dia teny eo zany izay zany. Fa tena nahagaganay menakavy teo niditra avy amin'ny pasitera dia za zany ilay hitanareo. Haitsika vehivavy izay ilay makamakaka. Hitanao tena masositra ho fa hivavaka ho anazy. Hivavaka ho anazy eo ihany fa ianao zany tena mbola hita ho ihany. Dia izao no tenin'ny pasitera tamin'izay hoe
reto tsy azoko mihitsy zay mampikoromaka anareo reto mihitsy ozy ny tsy tian'Andriamanitra azo an'izay dia zay ozy na tsy azony an'izay fa ninona omen'Andriamanitra an'izany izy tsy maintsy tonga eny am-pelantanan'izany izy zay ka te hiteny aminao hoe inona tsoa moa zany le divanao amin'olona inona tsoa moa zany le felonana be tsisy hevitra io tokony afaka daholo amin'izay zany ny felonana rehetra e rehefa mba tafa aloha ny mpiara-manompo aminao dia misaoran'Andriamanitra fa anao indray manaraka fa tsy hoe misy ray mba tafa dia matoa ianao tsy tafa zay mihitsy matsy tafa anao amen eto fivadikana nge ahitsana daholo le anina fa io na tsy hiteny ianao na aninona ianao na aninona fantatra eo reto fofonainao range eo an-tanany mba sainao ke zany iza ny hiteny hoe tezitra satria ho faty tonga dia aterin'olona any amin'ny 18 ianao fa ohatsa miteny olona ohatsa misy fahavoazany lera matoty tsy manana tsy afaka miteny an'izay ianao fa ny fitenitsika dia zao an'Andriamanitra ny aina izy ny maka dia izy ny zao dia haintsika tsara izay toy izay rehetrarehetra zay ka raha ny ainao farazengeza ary hainao fa izy mitahiry ianao ka zay akanjo na keketra inona ny elonantsika zany fa manina ndoa mba hianatra ho tsara toetra be eo mason'Andriamanitra zay efa teneniko foana hoe aza mitady level izahoaiza ho afa ao anaty baiboly eo amin'ny teninao hovay fotsiny toetranao aza hitsakisana vadinao dia ampy izay ianao milaza fa mahafantatra an'Andriamanitra nefa ny ampahorianao tena tonga dia ataonao izy ianao nefa ny vavanao miteny ao fa hoe any Jesosy hono ianao ny andronao sisa ny tsy asianao soratra hoe any Jesosy dia hiteny amintsika aza mamita tena raha olona andao tena hianatra tsika hoe Jesosy manomboka treto kosa tonga dia miaraka amin'izay tsika sy ianao manompo anao ny tanako manompo anao maso ty tanany ty tsy mandraindray zavatra tsy azo tsony fa misy tady ho lasa vereno aingana tsy manina manao an'izany mba miverina tapoka aingana zany vao misy fo vao taditady alotika ay Jesosy hoe fa manina maloto fo ay ve za mbola ohatra izany fa raha vao tsy manao izany ianao dia tsy mahafantatra anao na ianao aza tsy fantatrao fa maninona Jesosy rehefa tsy miresaka amiko ny olona dia tezitra ay ve za mbola mora tezitra ay ve za mbola zao ay ve Jesosy ay ve jereo zany fisaiko ane vao meme retsy dia lasaiko fa za meme zany teo ny olona falika zany teo vingitra any dia maninona rehefa tena izany ny traitentsika amin'ny fiainantsika misy fotoana indray misy zavatra tsy amen'Andriamanitra anao tia mipandiny mihitsy ny tena tiako nefa lasa ny kalaniny tsy anao iny zany tsy anao iny tsy ho anao mihitsy iny matoa lasa ny kalaniny fa tsy iny dia iny ananako alahelo mandrakizay iny dia soratana eo Facebook misy olona mody mivavaka nefa mpangalatra sy mpanolona zavatra roa fotsiny teneniko anao amin'izay kazy raha sendra misy an'izay eto matoa ianao tsy nenahany tsy tenenao zany ary faharoa manarakarak'izay tena ngeza indrindra dia zao tsy anjaranao avy amin'Andriamanitra mihitsy izy fa na hitsoakana reto evane ka tany anaty tolany tsy haiko hoe aza tena miteny anareo aza miketriketrika mihitsy ny hoan'ny vehivavy mbola tsy manambady aza miazakazaka ianao hitakary za tsy maintsy ketrika tsy maintsy tapahako ny zipoko tsy maintsy amekariko za tsy maintsy ataoko izay ahitany ako eva ny afina tatena tolany anina taty iadama tsisy fantatra hoe izany zany eva zany tany anatin'ny tolana tany no voaka kenao andeha hivoaka foana voaka matetika tsony aloha fa zao mivavah matetika fa tahin'Andriamanitra tsika minao fa azotsika ny tiako tenenina manomeza lanja an'Andriamanitra amin'ny fisina eo amin'ny fiainanao manana firaisana amin'Andriamanitra sanandro sanandro tsy manao tsinitsinina maheo mason'Andriamanitra izay ataontsika dia hitany daholo dia tahin'ny tompontsika dia tekintsika sady andraisantsika mpampiton'Andriamanitra
Alléluia. Ndao moa tsika tia tanana mafy be ho an'Andriamanitra. Nareo ve tsy mahita hoe mamy be ilay fotoanantsika eto? Tena somary lavalava. O zay maintsy ny ao ambadika hoe ohatr'izao mihitsy a no hinanana n'io teny io fa raha tsy tratra amiko ohatr'izao a tsy afaka misokatra le fisainana. Matetika eny tsika olon-dehibe fotsiny fa tsy mikatona ny lomalemy. Zay reto hoe zaza maroroka. Ngeza izy lava be izy fa ny lomalemy tsy mikatona. Zaza maroroka fa tsy olon-dehibe eo amin'ny fanjakana. Ndao ni itsika zavatra kely sika. Nisy fotoana tena falifaly be mihitsy mahino toriteny anankiray. Izy io nandeha tao amin'ny Facebook tao. Dia rehefa nandeha tao amin'ny Facebook tao izy io a tany Antsonjombe le izy no nitranga. Nalaza be zay toriteny zay. Dia tena mitsotra aminareo a fa nakafy be ny toriteny io a tena hoy zay hoe milatsaka kosa zany Andriamanitra fahamarinana zany etsetretsetra. Mila mazaka fotsiny fa tsy ny toriteny no vaina sisisisisisy. Vavaka ako. Tena mivavaka. Dia zao no navalin Jesosy. Tsy zany no nitoriana tamin'iny. Dia hoy zay mantsy an Jesosy, Tompo, tokony tsina mihitsy ny fiangonana, tsy haina ao anaty alatra. Za zany mba manazava ny hevitro. Amin'ny tompo zany mba miresaka, ny tompony azo resahany. Fa tsy kizitina be izy rehefa maneho ny hevitra ao ianao. Azo resahana ny tompo. Fa hoy izy Jesosy mazava be mihitsy. Ny toriteny marina dia mampitodika ny olona amin'Andriamanitra. Mila fatatsika ity fahamarinana ity eo am-panompontsika an'Andriamanitra satria fanompoana miatrika ny asa famonjena. Ary anatin'ilay asa famonjena, misy hozy Jesosy amin'ity tapany fito andro faran'ity fa ny mpisaorana miainga avy amin'ny fo feno vesatry ny fitiavantsika an'Andriamanitra. Ahoana miseho an'ilay izy? Rehefa diso ny motivation anao, io tena enjana be mihitsiny. Raha vo ianao manomana toriteny isainana zavatra anankiray ho amina tanjona anankiray ka tsy Andriamanitra ny centre, dia efa tsy ao Andriamanitra. Mety ho fahamarinana be ny zavatra zarainao, mety fanehoan-kevitra mahafinaritra be, fa tiako fotsiny milaza aminao hoe diso ianao. Satria tsy namela amin'ny fanamasina ianao hitari-dalana anao, fenao no te aneo amin'ny fanamasina hoe toano aho amin'ity hevitra izay tiako ho zaraina ity. Jesosy niteny, raha veto amin'izao tontolo izao izy ny fanjakako dia tsy ho niady ny mpanompoko. Fa satria izy tsy aveto amin'izao tontolo izao ny fanjakako dia izao tsisy intervention amin'ny mpanompoka hiaro anahy ka hanaka anahy tsy ho atolotra. Fa nafinaritra ny fidiran'ny fanjakan'Andriamanitra tsy etra teo amin'ny fiainan'i Jesosy tsy nasaka anazy tsy ho atolotra fa nanangana azy tamin'ny maty fotsiny. Amin'Andriamanitra zany tsisy fiantraikan-javatra manentana ny nofo hanao zavatra anankiray hiady ho an'ny tenany. Fa raha vao tafiditra ny fifampiandania-kevitra ho amin'ny tanjona, eno tsara, ho amin'ny tanjona ampandresy ao anatina fanjakan'ny tany, absent Andriamanitra. Satria tsy ao zany ny fanjakan'Andriamanitra. Fa ny fanjakan'Andriamanitra dia mampitodika ny sainy rehetra, na mpanohatra na pora na contre. Ahitan'ny Kristy atsapa-teny amin'ny fahadisoany ary hiverina amin'Andriamanitra, tsy mahareteka ao an'Andriamanitra. Hitanareo, ny discernement zany dia mipetraka ao anatina fahendrena anankiray miatrika ny zavatra eno ny sofinao. Betsaka arak'izany ny toriteny mampientanentana. Satria toriteny mpanehoan-kevitra fa tsy mampitodika amin'Andriamanitra. Misy zavatra anankiray zay atao anatin'ny soratra masinato. Zavatra anankiray raisitsika kely fotsiny hoe filazantsara torintsika. Ao amin'ny Luka toko 12. Dia ny Luka toko 12 vetivety. Misy olona voatavy aloha androany. Luka toko 12 ny 9:20 ka hatramin'ny 9:20 amin'ny anaran'i Jesosy. Ary hoy izy, zao no ataoko, andravany trano fitehirizako ka anao izay ahalehibebe kokoa.
arony amin'ny riko variko rehetra sy ny fananako de laza amin'ny fanahako hoe ry fanahy eo manana fananana be voatahiro amin'ny taona maro ianao mitsahara mihinana misotro mifalia dina navalin'andriamanitra azy andiny faharoapolo fa andriamanitra kosa nanao tamin'ny hoe ry adala anio alina no alaina aminao ny fananao ka ho an'izany zavatra zay no arianao de jenareo tsara le izy hoe motivation ty olon ty zany tsy ratsy raha amin'ny olombelona ty olon ty zany atao olo-keny raha eto tany satria mahay manangona faindreny tany io ny olona mahay manangona atao olona mahay miaina fa amin'andriamanitra ny olona manangona mitoky amin'ny zavatra ananany de adala misy fahadalana zany iainan'ny olona everina fa manam-pahindreny de ndao tsika isaina ao anatin'ny fanompoantsika an'andriamanitra manana ny toempo io tsika de ohatry ny olona rehetra mijery hoe izy kosa tena mahay mitantana de ndao tsika isaina ny gestion ho an'izay mpianatra rehetrarehetra hoe olona mahay mitantana mahay mamory fananana mananana fitsarana itokiana amin'izay abetsahany zavatra ananana manana tahiry be de be mandeha tsara ny projet hitarana ny silo fanangonam-bokatra mihoatra lavitra satria kely loatra ny teo fandrosoana hita maso zany za te teny aminareo fa raha misy tena nosy tian'andriamanitra indrindra sy vahoaka tena tian'andriamanitra indrindra de malagasy sy madagasikara tena nandinika sy mivavaka fa tsika tsy tian'andriamanitra hamaritra ny fandrosoantsika amin'ny fahitany ety ivelany hoe anitatrytsika ny vata fitehirizantsika hoe manana ambobokatra madagasikara aloha fa ny tena politika tsara indrindra napetraky ny tompo eto de zao politika mpandrosoana ara-panahy amaritra halleloia ny fandrosoantsika amin'ny lafitenantsika ray manontolo ny antony rehefa avy ny sasatritsika nanangona be tsika tsy possible ny fiarahantsika amin'andriamanitra ho tena hoe azo toerana tsara le communion amin'i jesosy satria ny fotsika tsy maintsy hitoky amin'ny abetsahany zavatra nanantsika nefa amery ny fanahintsika zany tsara kokoa ny olona na tsy manana ny zavatra rehetra azy izy fa tsara fiambonina amin'andriamanitra toy izay manana ny zavatra rehetra fa tafasaraka amin'andriamanitra anisan'ny zavatra anankiray mahafinaritra koa resaka mikasika ambony motivation io ihany na eo am-panimpony io na le fandraisan-dahatra ao anatintsika eo ampitorianany tenin'andriamanitra io de zao tsara foana aloha zay le mahatsara ny fiovam-po sy fiovoan-toetra melohan'ny fampiasan'andriamanitra filipianina toko voalohany andiny fadimy ambiny folo katra amdiny fafito ambiny folo amin'ny anaran' jesosy fialona sy fifandirana aza ny itoriany sasany an'i kristy ary fifaliana kosa ny an'ny sasany zany hoe misy zany mitory an'i kristy fa fialonana sy fifandirana zavatra tena ranofo be hitanao am'izay le fahazazana io le nitorikitra am'terinandro ty hoe reo endriky ny fahazazara manary an-dalana ianao zany raha vo ohatra ka amin'ny motivation eny ampitoriana teraka avy amin'ny fialonana sy fankalana de tsy ao mihitsy andriamanitra ny alalana zany fa ao andriamanitra honenam-panoto ianao de mivavaka vavaka ho azy fa tsy iny ianao enti-pofona be mandeha miakatra mitondra n'le fonao miaraka mivesatra be ao anatinao satria mihevy teny ianao fa manana ny rariny andeha hitory an'i kristy ao anaty fialonana sy fifandirana io fifandirana io zany raha dika ny tenin' jesosy tao ambokiny lioka vovakitsika teo dia mari-panehoana fa tsy tena motivation na fanjakan'andriamanitra loatra ny ao anatinao mato misy fifandirana misy fifanoherana fa tsy mpanompon'andriamanitra zany tsika satria le mpanompon'andriamanitra ohatrany hoe niady mpanompoka raha fanjakan'ny tany ozy izy ny tanjona de ho niady ny mpanompoka matoa zany misy mpanompo miady sy tafiditra ao anatin'ny engrenage na zezikady de tehiteny aho hoe mbola tsy tanjona ny lanitra fa fanjakan'ny tany no mampirisika anao hanompo an'andriamanitra ny mety amintsika miverina ao anaty vavaka sy fifadikanina raiky amin'ny roapolo ho avy indray fa tsy mifantoka ianao tamin'le raiky amin'ny roapolo mpanomboana teo misy dingana zany aingana tsy tokony hiverena intsony satria tsika mila tonga saina fa tsy manome fotoana loatra n'andriamanitra ho taraiky eo am-panefenantsika fa mba manana tanjona ao anatin'ny fo amelan'andriamanitra hampandroso antsika andriamanitra nefa tsy mainky ny ampiasa olona kinga amin'ny fahaiza manao ny zavatra
fa Andriamanitra mampiasa olona disponible amina toe-po azon'Andriamanitra ampiasaina. Mahantra toe-po Andriamanitra fa tsy mahantra olona intelligent izy na matsilo saina. Noho zany mamaky an'Andriamanitra tsy hoe iza mahay mitatana indrindreto, fa iza ny olona manana fo azon'Andriamanitra hoentina ny ahona an'izay vokatra tsy takatry ny sainy ka tian'Andriamanitra isehoany eo aminy. Zay mahatonga antsika rehefa manolo tena amin'ny kiosony lohalika tsy hoe maniry tsika hoe Mesaia ianao. Tompo hovay aho tsy marety akaman'Andriamanitra. Hovay aho. Ary le fanovana tonga anao ety amin'Andriamanitra. Rehefa ianao mety amin'Andriamanitra, Jerômy Maria Magdalena reny. Tsy nataony akory ny nafinaritra. Olona tratra ambodiomby izy. Eny hoe tsy ratsy ny Paul. Paul mpanao kopikopi, extrémiste. Ohatran'ilay arabo mpanao entanta reny. Mpanao kamikaze, vitan'ny Paul zany. Tany ny soponan'Andriamanitra azy. Vavy niona tamin'i Jesosy izy. Tsisy idirany tamin'ny teo aloha intsony. Lasa mpitoro lanitra mahafinaritra. Mpitondra fanatrehan'Andriamanitra mahatsiravina ho an'ny Satana. Hotronona mampirarakivo mpitazana. Satria novain'Andriamanitra avy any amin'ny Paul Nora no entiny any maiva-tanàna. Tsy marety akao an'Andriamanitra. Halleluja rangaha. Amen. Ka za mino fa tapitra ndraiky amin'ny roapolo andro bavaka sy fivadikanina misy fanovana amin'ny fomba tsy takatry ny saina hitranga eo amin'ny feo ampizaika rehetra. Ary zavatra azoko antoka fifaliana nitoritsika an'i Kristy, fitiavana nitoritsika an'i Kristy. Halleluja. Firaisan-kina nitoritsika an'i Kristy. Ary andeha lavitra tsika miaraka amin'ny fanampian'i Kristy. Tsy tanjona loatra ny hoe aomby. Nisy fotoana taloha nangetaeta no ampiasain'Andriamanitra satria mbola tao anatiko ihany le toe-po te ho vedety. Te ho vedety. Te ho hita hoe miavaka ako. Ary krizy na toe-po te ho hita daholo. Reny karazam-panehoana ny tenanao reny eny ampitoriana ny tenin'Andriamanitra. Za ohatr' zao, za ohatr' tsisy ohatr' anay. Hitanareo, zavatra kely ny amadian'ny Satana ny tsy fifantohana amin'Andriamanitra, tsy fifantohanao amin'Andriamanitra, amadian'ny programa hitarafananao mihoatra no fahitana an'i Kristy amin'izay fomba sendrika ampiasan'Andriamanitra anao. Zay mahatonga milaza fandrika ho an'ny mandrakizay ianao. Tsy fiovam-po mialohan'ny fotoana na ampiasan'Andriamanitra anao. Fandrika ho mandrakizay izy. Satria misy fotoantsika te hiseho eo amin'le jerenareo ny reny antikrista manomboka mitrangy reny e. Tsy toe-po tsy voafe teo ampanompona le izy. Mety mahita maty mitsangana ianao 5:20. Toko tena makamaritra zany. Zany hoe raha nisa tsy ampafiriny akory ny ao anaty baiboly nataon'i Jesosy. Fa za te teny aminao ny qualité de miracle ny angan'Andriamanitra. Tsy olona maty farana, tsy Lazarosy anie. Vovoka ny angany. Ary Andriamanitra tsy maika aneo ny tenany amin'ny asany. Satria Andriamanitra marina, tsy mila marinina. Andriamanitra tanteraka, tsy mila porofona. Ny fisianao fotsiny dia mari-panehoana fa misy izy. Teteny zany, petra tsara. Petra tsara. Aza io toe-po io amboary. Aza fatra mpampiankina loatra ny mombanao amin'izay endrika tian'Andriamanitra isehoana amin'ny alalanao. Tsy anao io fa Andriamanitra. Omeo voninahitra izy, avao tsara mihitsy a, tia eto, itely fisehoan'Andriamanitra eto. Fa tsy rehefa manomboka mialasa ny fomba fampiasan'Andriamanitra anao, dia nomboka asianao baolina sponge 5 ato, dia manomboka tsy mity tsony ny helikao, nefa manodidina anao efa milaza hoe misy zavatra tokony ho sasana. Teneniny eo akaikinao ny fiovam-po hoe a. Dia miainga amin'ny fanekenao hiaina ao amin'ny sekoly ny fiova-toetra. Amen aloha sa tsy amen. Mahagaga Maria Magdalena dia zao. Menaka raraka teo an-tongotry Jesosy ny vakiana tao anaty tavoahangy alabastara. Nampaneno an'i Jodasy hoe tsy tokony atao. Jodasy naneno satria nisy dika nilaina le izy mba namantarana ny asa ribidin'le menaka ho lafo vidy, tsy tokony ho araraka sy ho ariana. Rapitaina zany le zavatra very
dia tokony avitana zavatra mihoatra ho an'ny kajy ny économiste. Fa eny hoe mahagaga Maria fa mbola nahita menaka ihany izy andeha nasorana Jesosy any am-pasana maty ateloana nefa tsy nanohy ny asa antsony izy. Mahafantatrareo misy zavatra ny sasaranao satria tombony tianao ananana taminao mbola jentilisa. Fa rehefa miverina tamin'ny Jesosy ny ohatry ny maina tampoko zany satria le kely teo an-tanana mivakiana dia ohatry mivery ny paozin'le izy. Mandrosoa kely. Halleloja. Fa le menaka faharoa mihoatra lavitra ny le voalohany. Le voalohany nararaka kely teo amin'ny lohan'ny tombo fotsiny dia mivakiana teo amin'ny tongony. Dikazay tavoahangy kely nisy azy. Fa le faharoa fata ray manontolo mihitsiny no sorana. Dikan'izay mihoatra le izy. Zay nafonao tamin'ny voalohany oneran'Andriamanitra mihoatra any aparany. Le izy tsy miankina amin'ny asarbidiny le zavatra nampiasana azy. Fa miankina amin'le toe-poti ampiasan'le izy. Le voalohany tena nampiasaina fa le faharoa tsy nolaina. Sao dia eritreretinao ary fa maiky ny azo menaka ao Andriamanitra. Misy menaka tsy ilainy akory. Dika zay tsy haina valeoran'le menaka very le izy. Fa ny amin'le toe-po mentoraka mahatsiaro fa tsinitsinina raha tsy eo ianao. Tsinitsinina raha tsy eo ianao. Amen. Maria tena ny teny. Nisy fotoana efa saika maty. Fa teo Jesosy dia velona. Teo izy Maria. Hitany daholo ny fahorian'i Jesosy. Vonoiny Jesosy. Maty Jesosy. Tazany Maria zany. Jery Maria hoe tena ahoana ho aiza ahoana za mivonjeny nefa ny tenany tsy mba nivonjeny akory. Fa zao tsy mampaninina fa zay miantra aminy sy zay lalovany tsy hanovany loyautéako, ny fatokiko sy ny fidélité-ako amin'ny fanarahako azy. Mora ho anao ny manao hoe halleloja rehefa nandeha teny ambony-drano izy. Manao hoe deraina ny tompo rehefa niantso an'i Lazara avy ao am-pas satria voatao nanatrika teo ianao. Mora ho anao ny teny hoe ihenjana rangaNdriamanitra za naraka azy mandrakizay rehefa mahiratra Lazarosy hatrany am-boaka kajamba. Fa iza ny anaraka anao amin'ny fotoana nahafaty anao, nahararaka anao, nahakopaka anao, mbola voatahiry hoe za anaraka anao. Nefa rano Maria ndrehetra niditra trano fa izy mivoaka ny trano. Andeha hoany amin'i Jesosy hanosy menaka azy. Izy nieritreritra fa faty no hitany nefa fa mira-piratana sy voninahitra natrehany. Tsy Petera no nahita Jesosy voalohany, Maria no nahita Jesosy voalohany. Zany hoe zay hitan'ny Maria aloha nampanandramana amin'ny Petera. Hafa ihany le manatrika zavatra voalohany. Teo ny nahafantarako fa ny révélation dia nafenin'Andriamanitra ho an'ny olona loyal na mahatoky sy manaraka azy na dia amin'ny fotoana faran'izay sarotra indrindra azy. Teteny aminao ny fiarahantsika amin'Andriamanitra tsy hoe mahafinaritra satria mahery vaika be ny fomba fiasany. Fa ny fiarahantsika amin'Andriamanitra tsisy idirany amin'ny zavatra mandeha sy tsy mandeha eo amin'ny fiainanao dia hoe se permettre ianao hoe kivony ianao dia hivadika tampoka amin'Andriamanitra satria tsy mifanaraka amin'ny eritreritra ao zavatra mitranga. Misy foana fa izy oméga. Raha mbola eny an-dalana ka misy zavatra mampitanondrika mandrosoa foana fa ny fiafarany io mety eritreritra ianao hoe fato no soranao menaka fa mira-piratana no mitsenanao ambaravaram-pasana. Dikan'izay ho diso fanantenana. Ho diso fanantenana ny programa fitsososina mitambatra tiany Satana atao amin'ny lalana amin'ny fifatoanao satria ny fonao efa nampanekenao fa an'Andriamanitra hatramin'ny voalohany. Baiboly dia milaza fa tsisy ifandraisany amin'ny maty sy velona. Zany no voalaza amin'ny Baiboly. Ary ny Baiboly dia milaza fa fahavetavetany eo mason'Andriamanitra ny hoe ny fifandraisan'ny velona amin'ny maty. Dikan'izay tsy miova Andriamanitra. Ny tao am-pony Maria
fitiavana an' Jesosy. Normalement efa dépassé le fotoana nahafatesana. Izy sy nieritretra hoe hitsangana akory ny tompo efa loha izy zay maimbo ohatran'ny Lazarosy. Fa zao ny zavatra nitranga mbola nitondra menaka ihany izy ansorana azy. Zany hoe vonon'izy hiaritra izay fampitehana sy fahaloavana. Fandaraka menaka lafo vidy mba hanenesan'izay mandalo am-pasana satria fasana tany teo mijosy eny amoron-dalana tena heny mihitsy fipaty rehefa mandalo ianao. Namidy azy. Satria ohatry ny trano le izy. Dia rehefa tonga ny rivotra avoaka an'ilay izy dia voaka. Dia hozy izy Maria andeha hosorako menaka izy mba tsy hisy eo amin'ny fahasambarakany. Hoe maty izy nefa nilaza fa hitsangana amin'ny maty. Hozy izy Andriamanitra tsy azonao ampiana. Zay le te hanampy ohatran'ny Abrahama sy Sara tamin'ny Agara izy. Hoe anarikenatra ny tompo. Fa ny marina aloha fitiavana le izy. Dia zao tsy hoe le toe-pon'i Maria ny tsy nety. Fa le Andriamanitra mihitsy no efa niteny. Fa tsisy ninina ifandraisan'ny maty amin'ny velona. Noho izany nitsangana mialoha amin'ny fotoana tonga avy amin'ny Maria Jesosy. Mba tsy hahatonga ny Maria hifanena amin'ny faty, fa mba tonga amin'ny Maria tsy ho diso finoana fa hifanena amin'ny velona. Noho izany nilain'ny Maria tsy faty hosorana fa velona papahery. Tsy marety niova ny zavatra rehetra. Niova ny zavatra rehetra. Mpianatra lehilahy matanjaka rehetrarehetra ohatran'ny Petera sy ny sisa nikatotra ny daoly. Vavo kely ny fo maraina ao anaty finoana nandeha niazakazaka mivoaka ny trano. Tsy nitandro aina izy, tsy nitandro fananana izy tamin'ilay menaka, tsy nitandro ny heriny izy fa niazakazaka. Maiky nahita ny tompo. Ny fitiavana ahatonga anao anadino ny zavatra rehetra fa hifantoka amin'Andriamanitra. Focaliser any amin'i Jesosy daholo na ny vision, alleluia, na ny fahitanao, na ny fomba fijerinao, na ny fifantohanao. Mahita ny fanompoantsika fa hoentin'Andriamanitra amin'ny afon'ny fitiavana. Ary noho ny afon'ny fitiavana dia ho ampahitany ianao révélation mbola tsy hitanao mihitsy nefa tia nisehoana eo amin'ny fiainanao. Zay le mahatonga le famangy mpanotronana. Raraka anie ny finoany Maria. Raraka. Izy ve dia ho velona. Fa zao hiala nenina amin'ny faty aloha. Raha ianao reninakazy nataonao aiza ny razana. Nitady razana izy. Tsy nino izy fa nahavariana. Niseho Jesosy fa tsy nankiny Jesosy amin'ny finoany Maria ny fitsanganany. Nahavariana. Le Maria tsy nino nahita azy voalohany. Fa maninona. Fa nga tsy finoana indray no rasan'Andriamanitra. Dia fa ny herin'ny fitiavana dia ambony lavitra noho ny finoana. Rehefa tian'Andriamanitra ianao, mafana ho an'Andriamanitra ianao, hodingan'Andriamanitra ireo vision fisainana tapony tsy finoana amin'izay zavatra mihoatra anao na midépassé anao. Rehefa tsy zaka ny finoanao le izy, ny mily ny fitiavan'Andriamanitra ao anatinao, amoaka n'le vokatra tsy takatry ny sainao, hahatonga ny masonao ahita ny voninahitr'Andriamanitra na tsy takatry ny sainao aza le izy. Zay mahatonga ny Baiboly milaza fa ny finoana dia miasa ao amin'ny fitiavana. Birao an'ny finoana ny fitiavana. Mahazo aina ny finoana rehefa tafatoetra ny fitiavana. Ary tetehiny koa ny Baiboly fa izay mbola tsy hita maso, nandrenesi ny sofina, naniditra tao am-po, nizaniza ao anatin'izany ianao. Izay zavatra tsy ny sainao na tafiditra ao programanao, na takatry ny fanirianao sy ny fevitrao, nefa nomanin'Andriamanitra rehefa manaiky fotsiny ianao ity azy. Noho izany ny sekoly ny fitiavana dia mora lavitra noho ny sekoly ny finoana. Rehefa miaintsika mpitiavana dia manontany Andriamanitra, inona ary ny fitiavan'ireo? Misy endrika nasehoan'Andriamanitra anehoana ny fitiavana. Petera rehefa nitenenina, ataontsika teatiany. Petera, moty hava ianao? Dia hoy Jesosy, hoy izy Petera, ianao mahalala. Fa ty ianao zany hoe teteny zany Petera hoe mahatonga antsika ohatr'izao dia noho ny fitiavanao e. Daso jerentsika misy. Daso jerentsika misy. Voalohany 5:10. Ary rehefa nisakafo izy dia hoy Jesosy tamin'ny Simona Petera, Simona zanaky Jaona, moa ny fitiavanao aho mihoatra noho ny fitiavan'ireto. Inona ny zavatra tiany tompo tenenina? Afaka mifanina antsika menakafo fa zavatra anankiray ihany.
tsy mifanina antsika hoe izy mahomby kokoa sy navita zavatra be hita maso fa fanana anankiray napetraka Jesosy ary nisokafany ho an'ny Petera sy ho an'ny rehetra moa ny fitiavanao aho mihoatra no fitiavan'ny reto zany hoe tonga dia nitondrony daholo teo daholo rehetrarehetra fitiavan'ny reto mahitsy be zany teteny Jesosy mifanina antsika manomboka izao hoe izy ny tean'Andriamanitra kokoa dia izy taminy eny tompoka ianao mahalala fa tianao dia izao lazain'i Jesosy dia ozy izy taminy fahano ary ny ondrikeliko teto zany Jesosy ny teny hoe fahano ary ny ondrikeliko faharoa ndray dia ozy izy Jesosy taminy Simona zanaky Jaona moty hava ianao dia izy taminy eny tompoko ianao mahalala fa tianao dia ozy izy Jesosy rehefa ao izay fitiavan'izay vao andraso ary ny ondriko fahatelo aroa izy fantelony Simona zanaky Jaona moty hava ianao dia nala hely Petera satria izy nanao intelo taminy hoe moty hava ianao ka hoy izy taminy tompoka ianao mahalala ny zavatra rehetra fantatrao fa tianao dia hoy Jesosy taminy fahano ary ny ondriko misy dikana ilay izy etapy anankitelo voalohany fahano ary ny ondrikeliko faharoa andraso ny ondriko fahatelo fahano ny ondriko misy zany mahasamy hafa n'ilay voalohany sy ilay farany tamin'ny voalohany ondrikely ilay ondry fa rehefa nandrasana mivadika ondry be dia izay vao fahanana sakafo tsy mitovy amin'ny anamanana an'ilay ondrikely amin'izay satria ilay ondrikely ronono ny ilainy fa ilay ondry be vetikanina dika ianao mila mahay ianao no midina miaraka amin'ny ondry mamantatra azy fa tsy manam-pempo azy satria misy olona fotsivolo fa mbola ondry kely misy tsy ampitaona fa ondry ny sokajin'ondry zany dia misy ifandraisany amin'ny hanina hohaniny lehibe ihany no mazaka fananarana satria manan-tsaina izy hanavaka ny ratsy ny tsara marina aloha zany satsy marina dikan'izay ny andisym-pamantarana fa lehibe ianao dia zao mazaka fanitsina ary tia teny mpanitsina ahoana ary ny prinsipan'ilay fitiavana hozy Jesosy raha tia anareo dia tandrina ny teniko ny fanehoana fa tian'Andriamanitra isika dia mitandrina ny tenin'Andriamanitra lay mandeha izay tena natsapa ny lehibe an'izany fitiavana zany satria Petera ny teny tamin'ny voalohany za ozy izy anaraka anao na hatrany fahafatesana azy ozy izy na hatrany amponja dia tsisy araka aminao dia me Jesosy ny teny taminy hoe raha zao etadabo manao zao aloha mbola tsy hanenao akory ny akoho dia andaha hitelo ianao dia rehefa nandany Jesosy hitelo satria ianao rehefa nandany Jesosy teo raisiko Jesosy to misy famonjy ny fiainako manokana indray mandeha ihany fa teto Petera nandaha hitelo dia Jesosy avereny intelo koa ilay fanoloran-tena moty hava ianao moty hava ianao moty hava ianao fanoloran-tena intelo mila mafiorina ny fitiavana alohan'ny angana eny am-panompoana Petera tian'i Jesosy fa zao ny sakana na tonga ny fitiavan'ny Petera tsy nivelatra ho an'i Jesosy rehefa tonga ny fanahy masina olom-baovao Petera dia tanteraka ihany ilay teniny tany am-boalohany ozy izy natramin'ny fahafatesana azy nanaiky ho martiora ny fantsihana koa Petera dikan'izay tojo tamin'ny tanjona ihany Petera nanehoany fa nanam-pitiavana an'i Jesosy izy ny mari-panehoana mpitiavana zany tsisy antony mampiombona tsisy anton-javatra mampiombona anareo betsaka zany ny kristianina mbola zaza ra-panana folo taona manompo an'Andriamanitra azy satria misy anton-javatra manantona azy tsy ahafahany mandroso miaraka amin'Andriamanitra iantonany raha zavatra zany ny anompontsika an'Andriamanitra dia zao raha tsy tsika no anantona an'ilay izy antoninao ilay izy hoe oka izay dia ianao no antoniny ohatra ny Jodasy ny antona tamin'ny telopolo ny fonao nefa anenina ihany rehefa satria fantatrao marina kanefa izay fikiranao ankoatra an'Andriamanitra dia anary ianao any amin'ny farany izay mahatonga ny sekolon'ny fiainana anairana antsika na any amin'ny sekoly isan-kerinandro na ny fotoana zoma sy sabotsy manaitra anao foana mba hanokatra ny ao anatinao lalina anaisitra ny fifantohanao amin'ny mamona mamona ny mampandainga mamona ny mampanota anao mba tsaroanao ve fandray androany
dia hoadinitsika amin'ny zavatra rehetra izay nataontsika. Conscient tsara ianao, consciente. Azonao tsara hoe tsy mety ny ataonao nefa manao fananina ianao. Mila tsika mahavita manao hoe stop. Raha tsy zany, io no ianao hoe stop koa ianao. Zay tonga aloha eny amin'ilay stop, any amin'ilay fetra zany, na izy na ianao. Noho izany, androany, sokafo fotsiny ny fo, dia aza badenina be ohatran'ny olona. Tena hoe tsy nandray teny ireny ny pozintsika indraindray. Rehefa pahorin'ilay sakafo tsy misy. Rehefa pahorin'ilay problema mitambesatra. Rehefa pahorin'ilay vesatry ny zavatra ilaina rehefa mbola tsy nitranga ara-potoana. Dia manomboka mamorona, atsangatsy manorana. Mila an'izao zahay. Mamorona piesy ianao. Indraindray moa za dia tena mihaino fotsiny. Misy fotoana. Tantara, misy an'izao indray, misy an'izao indray satria fantatrareo fa mora malemy dia mivavaka anao fotsiny. Meka an'ilay izy rehefa tena hitako hoe sahirana ianao fa malahelo anao. Fa fantatro hoe mandainga ianao. Nefa narakaraky ny anomezako anao ka mbola andainga indray ianao raha pitso. Enjeu ny fiainam-panahinao. Dia aleoko misy fotoana tsy manome indray. Da tokony hanome aza indraindray. Mihainao tsara ve nareo sa tsy miheno? Tsy fahalainako mba tonga amin'ny teny fa ny hasoa ny fiainam-panahinao hijoroanao amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Mahita ny tsiray avy andro any hariva. Hitantsika rehetra Andriamanitra. Za zao nafinaritra kely anao fijoron'ny Prince. Merci Prince amin'ny sincérité tena tsotra be fe tena miteny an'le fahamarinana. Zao taloha sisy mpianao izay voageja ataotsika. Fa rehefa tonga teo amin'ny fanatren'Andriamanitra, nandray tenin'Andriamanitra, novain'ny tompontsika. Tsy haiko reo viana ny alan'ilay izy fa afaka aloha tsika. Tato Landry mijoro vavolombelona. Tena nalatsaka. Ary any ampitan-dranomasina. Tena be dia be ny voakasika ireny vavolombelona ireny. Amin'ny fiovam-po sy fiovam-piainana. Mba tsy fantatrareo fa maro ny olona. Ny vavolombelonareo ny tena manaitra azy no nitoroteny ny pasteur. Satria ilay zavatra iainana tantarainao hoe zao za taloha dia zao taloha. Tsika anie balinina salina daholo taloha. Bandy avy lavitra, sipa avy lavitra daholo. Samy avy lavitra tsika reto ny tonga ato. Samy tany amin'izay nalavitra azy daholo. Fa zavatra azoko antoka dia zao. Tsara ny fiovam-potsika mihoatra lavitra. Membanaka na ny fitoriana ny filazantsara azy amin'izao. Tsy mipetraka somary toerana tsoa ny ara-panahy. Mbana ny ara-bola. Zavatra toriana ny tonga anao ho tafita. Azoko tovozina ny akatso zany fa tsy ny amin'ny alitara. Ny tanjon'ny fitoriana anova fo ho an'Andriamanitra. Ny atonga anao iombona aminy. Iraka sy ny tenan'ny Kristy hozy izy Paoly ilaza aminareo fa mihavana amin'Andriamanitra nareo. Inona ny idiran'ny fihavanako amin'Andriamanitra ohatra amin'ny alabato na tsy fantatro inona izay sujet topika hoentinao eo. Za tsy miteny hoe tsara akory zany. Zany ena tsy toriana azy hitan'ny olona. Hoe iza nanao an'izany, ary iza tsy nanao an'izany. Donc tsy atao amin'ny alitara mialarantsika mihitsy hoe alabato sy tsy alabato, nangalam-pinana tsy nangalatra, sy ny sisa. Zao raisy Jesosy fa tianao izy. Misy ho avy miandry anao. Mato anao Jesosy. Ary zany fahafatesan'izany anaisitra anao amin'ny fahotana. Tianao izy eo amin'io état d'âme misy anao androany io. Eo ny anganareo mianaka miaraka. Tsy mampaninona azy nataonao tany amin'ny lasa fa afaka niovy anao androany amin'izao fotoana itenenanao ny feon'izao. Satria tia hanangana anao izy. Izy nefa naka ny toeranao. Afaka tsy antra aminao na niozina na mifaratsiana rehefa manaiky ny fonao hisokatra ho azy. Halleluja! Afaka miena anao izy ho any an-danitra. Amen. Tia ny andro marika kely hitako tato anaty baiboly dia somary latsaka kely aho. Hitantsika amin'ilay hoe fofoseny fisaorana eo am-panatanterahana le fanompoantsika an'Andriamanitra. Eo amin'ny tantaram-pen'Israely dia misy fety foana fanaon'ny jiosy isan-taona. Misy ny fety ny fotoam-pijinjana, fety goavam-be izy io. Amin'ny hoe voaloam-bokatra, fety goavam-be koa amin'ny jiosy zany. Satria zareo nafantatra ny amin'ilay tanàna misy toerana misy an'zareo toerana désert, zany hoe tany hay. Kisaky nilatsaka ny orana dia tena ravoravo ny fanandry zareo hoe tena rarement zany akavitsiana be mihitsy ny sinzany hoe orana latsaka izany. Zany hoe zareo zany olona mahalala fahamainana tsara. Dia zao raha vao milatsaka ny orana tena feno fanomezam-boninahitra n'Andriamanitra mihitsy ry zareo amin'izany fotoam-piotazana zany natao hoe fotoam-pijinjana.
tena feno zany ny fankasitrahany fony an'Andriamanitra. Tena faly ry zareo satria mpandalo fahamainana matetika. Hitanareo mahatonga ny Maria Magdalena tena hoe tia be an' Jesosy, tsy matahotra ny ainy, fananany, zay rehetra momba azy, tena tsy ahoana, tsisy matazotazona azy tsony. Kivy mihitsy na ny apôstôly grand apôtre ohatry ny Jodasy azy mahita ny setrasetra mpitiavany Maria Magdalena ao anatin'ny tsikera amin'ny fo voafatotry ny zavatra hita maso. Tsy voatery rehefa natsontsika dia manana an'le ato na ny rehetra mampety an'Andriamanitra. Tsy miafina ambadiky ny titra ny fankasitran'Andriamanitra fa mitoe-po mifankahita amin'Andriamanitra raha-piombonana. Zao fiseho an'ilay izy. Maria nandalo dezera koa. Ary efa tonga teo amin'ny dingana anankiray hoe ho faty eo no eo no mifanena tamin'i Jesosy. Dia fantatrareo ny vokatra izay, vony saina, vony fony, tsy zavatra hitan'ny Maria intsony hoe manan-danja ankoatra an'Andriamanitra. Zany hoe azo antoka fa raha miteny an'izao Maria, ianao ny rehetra amiko. Tena iny tanany mitsangana iny ny ao anatin'ny fony. Fa tsy le hoe niezaky no ampidiriny eo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra mba hatsiaro fa Kristiny rehetra aminy. Zay no mahatsara ny fifanenanao amin'Andriamanitra. Misy ifandraisany amin'ny lalana ny tondran'Andriamanitra anao. Mampiteiteny hoe ampion-doziny raha tsy tanteraka le fiombonana ho an'ny olona manana mandrakizay ao am-pony. Teraka tahotra ho anao ny fisizy fantsiana rehetra rehefa tsy manan-danja aminao ny mandrakizay eo am-ponao. Raha tsy mandalo fahamainana dia tsy afaka ilaza amin'izay vokatra omen'Andriamanitra eo hoe avy aminy, fa afaka hiteny ianao hoe mbola teo ny foroko, ny saiko, za intelligent matsilo saina. Fa rehefa avy nandalo dezera ianao ka nanomboka nahita ny tanan'Andriamanitra, tena tonga dia renao mihitsy hoe Andriamanitra zany. Tsy afaka ny hovotsitra tsara ianao ary tsy hay hamotsotra koa raha tsy mahafantatra ny lanjan'ny fisian'Andriamanitra sy ny fanampiany teo amin'ny fiainanao. Fa manintsika miankina amin'Andriamanitra, miankina amintsika satria mahafantatra fa ny vokatra an'Andriamanitra, ny fitarana an'Andriamanitra avy amin'ny dôly, ny fitombona avy amin'Andriamanitra, ny fisandratana avy amin'Andriamanitra, ny entreprisenao miankina aminy, ny fahasalamanao miankina aminy, zanakao sy ny vadinao miankina aminy. Tsisy ninina tsy miankina aminy. Ary rehefa renao amin'izay hoe miankina aminy zavatra rehetra izy mifototra, dia zao nahitana fa zay tokoa ilay olona mitombo ny fiainam-bavakany. Tia mamaky tenin'Andriamanitra. Ary eo amin'ny fivavany dia re mihitsy hoe miankina amin'Andriamanitra izy. Dia zay mahatonga ny fideratsika, mahatonga ny fotsika tena hifaly amin'Andriamanitra. Satria rehefa mitodika mijery atsika isika dia mahita azy mihazona atsika. Misy fety, misy ny fetin'ny Paka teo amin'ny Jiosy, fetin'ny mofo, fetin'ny voaloam-bokatra, fetin'ny Pentecote, fetin'ny trompetra, fetin'ny tabernakely, fetin'ny fitoam-pijinjana. Zany rehetrarehetra zany fety teo amin'ny Jiosy daholo. Ary ireo fety ireo tena misy tantara ifandraisany amin'Andriamanitra daholo. Zany hoe tsy kisendrasendra zany le izy, fa tena voahomana mihitsy ny fony Jiosy iaina ao anatin'ireo fety ireo. Fa zavatra anankiray tiako anarana antsika dia zao. Eny hoe ty fahamarinana anankiray ty, mba tsetsatsetsatsyaritra izy ty. Ao amin'ny Jaona voalohany Jaona dia mitantara momba an'i Jesosy amin'ny maha-Andriamanitra azy. Ina le teny ao? Ary tamin'ny voalohany teniteny tao amin'Andriamanitra, ary niteny dia Andriamanitra niteny dia niara-nonina tamintsika. Naseho tamin'ny endriky ny nofo atao hoe Jesosy Kristy. Miresaka momba an'i Jesosy, niteny mandra-pahatonga azo nofo Jaona. Dia za ozy izy Jaona amin'ny 9:12 tsy mendrika na dia ny mahafekapany akory azy. Dia ozy izy zany anao batisanareo amin'ny rano fa ileo avy avy aoriako, izy anao batisanareo amin'ny fanamasina. Zany hoe le teny tsy hita nanjary hita, tonga nofo hitantsika amin'ny voninahiny, feno fahasoavana, fahamarinana ho amin'ny tanjona hiaraka amintsika zanak'olombelona. Jaona voalohany manambara fa Andriamanitra Jesosy fa zavatra mahavariana anahako. Jaona faharoa tonga dia ny anaty fety Jesosy. Jaona toko voalohany manambara Andriamanitra Jesosy. Jaona toko faharoa Jesosy ao anaty fety. Jaona voalohany miresaka, Jaona toko voalohany miresaka sy manondro ny maha izy azy an'i Jesosy. Jaona toko faharoa tonga dia Jesosy ao anaty fety fanasana. Tao amin'ny fety Jesosy niaraka tamin'ny mpianana, fa maninona ny fahagagana voalohany? Tsy bokany diovina, tsy matina tsangana, tsy jambana hiratra, fa ranom-boaloboka avy amin'ny rano
tsotra. Inona ny antony? Nandray andraiky Jesosy nanovany rano. Rano tsy madio be zany ny rano any. Ary ny tsiron'ny rano any matsabotsaboka. Taokany Jesosy niditra. Novany le rano tsy dia mahafinaritra loatra ho tonga rano mboloboka nakafizina. Matsiro lavitra mihoatra na ny tsirony na ny lokony mihoatra lavitra no voaloboka ny fiazana ny ranony. Teto tena reny le tao amin'le fanasana mihitsy lanjan'izany atao hoe fisaorana an'Andriamanitra zany. Ary tsisy nalala ny zavatra nitranga, tsisy nalala afa-tsy mimpanompo ihany. Hoe izay nahita mihitsy hoe fianonana siny dia lasa. Fa zay ninona rehetra tonga dia nieritreritra hoe voaloboka io. Mahatsiaro anahy an'ilay adala sitranao tonga directeur. Mivadiny mandrakandroany tsy mahalala hoe adala izy taloha. Satria nahoana olona intelligent efa voamboatra no men'Andriamanitra azy. Amen. Misy olona ane misitraka ny fahatsarana zay tsy voatery isaorana satria tsy fantany. Ianao zao tsy mahalala fa rehefa mahita jampa ianao vao misaotra masonao misaotra fa nahiratra. Ka lanja ny fisiany zavatra nananao tokony isaorana dia mbola mihoatra lavitra noho ny zavatra ilainao fa mbola tsy hitanao. Ny zavatra ilainao mitady aloko mitena fa zao vera nga amin'ny fiainana nefa masonao misy olona miteny tompo efa voto be ohatran'iny maso fa tsy mahita tsony. Fa andeha hodidiana. Ve mijery izy hoe ndeha sambatra ianao fa mbola mahita. Dia raha mifanenina reo izay olona izay dia hiteny izy hoe izy mbola teo velona tsiny. Dia hoe alao ary meo ty masonao aloha ny hafatesanao. Fa ilaiko. Satria tsy hainao no misaotra ny masonao io isan'andro. Izany mahatonga antsika mila manome lanja ny fisaorantsika an'Andriamanitra mihoatra lavitra no sujet de prière antsika. Tsaroko ny nanovan'Andriamanitra. Tena tadidiko mandrakandroany zany. Ary eo mitantara-pianako zany tsy ho voafafa mandrakizay. Ny antony dia tsotra. Teo amin'ny toerana tsy nahafinaritra nisy ahy teo aloha. Ratsy lavitra no nareo rehetra ihany koa. Fa rehefa natsono mpanompo dia ohatran'ireny zavatra latsaka atao anaty fako ireny no diovin'Andriamanitra dia ohatra mba mendrimendriky ny ananatra ery androany. Satria novain'Andriamanitra fo sy nampahalala ny marina. Ho azy irery voninahitra mandrakizay. Ny tiako ho fantatsika dia izao. Andriamanitra dia Andriamanitra manan-tanjona eo amin'ny fiainantsika. Ny rano natao divay natao ny voalohany. Satria nisy fotoana Jesosy izy ny nasaina tao mikana. Fa any amin'ny farany indrindra koa rehefa miala eto isika izy indray mpanasa ao an-danitra. Zay ilay hoe nifankahita taminy tamin'izy tonga nofo sy mifankahita aminy rehefa miverina ao ankavanany indray izy ka namelatra latabatra ao antsika rehefa tonga any amintsika. Fanasany no irahantsika rehetra. Fa androany hariva fanasany eo izy fa tsy hita maso. Mamelatra latabatra izy iombona antsika aminy. Ny zavatra ny zava-miafy no ambadika ilay latabatra le nofo iny iombona antsika fiainana aminy ary le raha famelan-keloka nanantsika antoka ny mandrakizay. Zavatra lehibe mila fantatrao dia izao alohan'ny amaranako azy. Nanome talenta antsika izy. Ary zany talenta zany dia nomeny mba ahafahantsika mampitombo. Tsika ny mampitombo an'io talenta io arakaraky ny aneketsika hampiasa an'ilay izy. Tompon'andraikitra zany no mpanompon'Andriamanitra nasaina hitantana ny talenta izay tsy azy fa n'Andriamanitra. Fa maninona Andriamanitra no miteny hoe io talenta io tsy anao fa anahako, tsisy anao tsy inona ny zavatra rehetra. Fa io talenta io nomeko anao, ampindramiko anao. Tsika rehetra zany mila mahafantatra hoe mpindrantsika nampindramiko anao mba ho tantaninao. Misy zavatra zany nomen'Andriamanitra antsika talenta no anarany. Tsika ny mampitombo an'ilay izy fa mbola ho adinitsika amin'ny fotoana hifanenantsika aminy hoe nampiasaina ohatran'iza ilay izy. Ndray andro any zany ho adinitsika satria tsy anao io. Ny fomba nitantananao an'ilay izy. Nateo amin'ny fanompoanao an'Andriamanitra. Nateo amin'izay andraikitra nankin'Andriamanitra taminao. Ny talenta dia ianao no mampitombo azy rehefa nomen'Andriamanitra anao zany, rehefa nampindramin'Andriamanitra anao zany. Fa ny fahasoavana kosa dia tsy ianao mampitombo azy fa Andriamanitra. Rehefa manaiky ianao anomen'ilay toetra atao hoe fanetrentena, zany hoe ireo vokatry ny fanahy. Ny fanekenao iainao anatin'ny toe-panaraka an'Andriamanitra dia mampirisika an'Andriamanitra ampitombo izay fahasoavana ny aingavy any amin'ny kely eo am-pelantananao.
ao anatinao. Jakoba toko faefatra andiny fadimy ketra amdiny fahenina. Hozy izy ny ten'Andriamanitra. Andriamanitra dia manohatra ny mpiavinavina fa manome fahasoavana an'izy izy manetry tena. Halleloja. Ataonareo fa miteny soratra masina ny fanazy na miteny atonantsika dia ny fa manome fahasoavana bebe kokoa izy. Andriamanitra manohatra mpiavinavina fa manome fahasoavana ho an'ny manetry tena izy. Midika zany fa an'Andriamanitra mamaritra mivarity manoloana amin'ny fijorontsika amin'izay fomba tian'Andriamanitra hitondranantsika amin'ny fanandrify amin'ny toe-pontsika. Normal zany. Rehefa mitombo amin'ny fahatsarana ny toetranao dia misy toetra mahazaka fitomboana ara-pahasoavana. Satria alohan'Andriamanitra tsy mampitombo ninninina ho anao tsofotsofon-drano fotsiny mitombo amin'ny fahasoavana. Tsy tso-drano ny tombo ny fahasoavana fa toetra. Misy olona reraka te hitombo fahasoavana satria te hahita dingana isehoan'Andriamanitra aminy amin'ny dingana hafa. Dia zao mankany amin'ny olona fotsiny hoe ary misy mpampan'Andriamanitra sety amin'ny-danina ary indray ho hitony. Dia misesy manitry tena fotsiny. Zavatra tsotra izy rehefa manetry tena dia Andriamanitra mampitombo an'io fa tsy olona. Amen. Faly Andriamanitra rehefa mamokatra tsara tsika ataovy amen tsara. Na eo amin'ny fanjakana amin'ny fisisika eto tany eo ampanim-potsika azy. An'Andriamanitra ny asa fa tsy ho an'ny olona fa matoa ianao kizitombelona be eo ampanim-pona misaina ianao fa anao le asa. Tsy anao io fa an'Andriamanitra. An'Andriamanitra ny olona, an'Andriamanitra ny asa. Fonao ny tian'Andriamanitra ho hita dia Andriamanitra mikarakara izay tokony ho karakaraina. Tsy mahare ty ka ho an'Andriamanitra. Andriamanitra manome fanomezam-pahasoavana fa Andriamanitra koa misy fotoana mamelatra latabatra mba hahafahanao misitraka amin'ny fanotronany. Ireo karazam-pahasoavana ilainao rehetra ameno ny kaopinao. Teny aminao aloha voalohany indrindra ho an'ny androany arivo antsika mpifady anina rehetra tsy menatra anao Andriamanitra. Zany mahatonga azy mifidy anao, tsy ny fahadalanao no tonga azy hanary anao. Fa mbola misaina izy ny anangana anao tsy mahare ty ka ho an'Andriamanitra. Ary latabatra mivelatra androany arivo ampiombona antsika ahafahantsika miaina amin'ny fitiavana. Mba hahatonga ny kaopintsika ho fenono amin'ny fahombiazana miaraka aminy. Vokatry ny fankatoavantsika sy ny fahatahorantsika azy dia lasa mahazo ain'Andriamanitra miaraka amintsika satria nanaikitsika ho hitsin'le tsorakazo sy hankina amin'le tehany dia tsy inona fa ny tenin'Andriamanitra. Tsanganaritsika hivavaka. Andriamanitra rainay amin'ny anaran'i Jesosy. Misaotra anao zay ny amin'ity hitakarivo ity. Teny fohy no nomenao androany. Mari-pamitinana ireo afatra rehetra izay iainanay am-pitiavana. Mangataka izay Andriamanitra. Aoko ireo teny mifandimby rehetra teto ho aina ho an'izay mahazo azy ary fahasalamana ho an'ny nofinay rehetra. Misaotra fa na tsy takatry ny sainay aza ny zavatra hitany masonay dia mahazo antoka izay fa eo amin'ny fiainanay ianao. Sokafo ny fonay amin'ity takarivo ity. Sokafo ny ao anatinay tsirairay avy. Toka samy atsiaro izay sy halala. Fa ianao ny rehetra eo amin'ny fiainanay. Ianao ny rehetra iriny fonay. Ianao ny rehetra etaetanay. Tsy manam-pandriana mihoatra noho ny fandrinanao izay. Satria fantatray fa ny mahatonga ny zavatra rehetra mbola fandriana mibana ao am-ponay dia satria tsy voaforana eo anatinay. Fa rehefa ny fanena tamin'ny fahatsaranao izay dia adinonay ny zavatra rehetra Jesosy. Ary Baiboly dia milaza Peterana nadino sambokely sy ny aratony ary ny trondro. Le vehivavy Samaritana nadino ny sininy fa nanaraka nandeha tany amin'ny destin ilanao azy. Tsisy olona niona taminao ka nahita amin'ny fahatsaranao mbola misy fahatsarana hafa mikitra azy, tsy hamotsitra azy eo amin'ny fanompony ianao. Ary androany Jesosy, inoko fa noho ny fanoloran-tenanao dia ho jamba amin'ny fitiavanao izay tsirairay avy. Anio hariva, ho Jesosy, tianao fantatra ve? Maiky ny ho ao anatinao aho. Zany nanolorako ny aiko. Natonga ho hita maso ny ranonina tamin'ny olona. Mba ho kapohana sy ho vonoana ary ho faty. Hitsangana tamin'ny maty. Mba hahafahako miverina ao anatinao aseho miendriky ny mofo. Jesosy tompo tamin'ny alina izay namadiana azy dia nandray ny mofo izy. Vakiny ka nisaotra izy teo izy. Tiany tenako izay vakina ho anareo. So nataovy ho fahatsiarovana misaora azy misaotra Jesosy. Tahaka izany koa ndrano moloboka izay manio sy manambara amintsika. Ndrano fanekena vaovao sady mandrakizay izay nalatsa ny tompo antsika ho famelana amin'ny fahotantsika. Voavelany eloko isika misaora azy. Saotra tompo fa feno
ny ao anatinay ravoravo ny fonay satria manoatra no mmpandresy zay miaraka aminao fenony ao anatinay satria ianao ilay Andriamanitra miasa mahery amin'ny fiainanay ary tianay niteny aminao Andriamanitra fa ianao ny fahafenonay eo amin'ny fiainana ianao Jesosy ny fahafenonay eo amin'ny fiainana dia okandrehetra amin'ity takarivo ity anana fahatserovana sy fiombonana fa olom-baovao zay voafora indray hiatrika ny fito andro manaraka amin'ny firisina tsara kokoa indray ara-piombonana aminao hiatrika amin'ny fofeny fitiavana fijoroana indrindrindrindra Jesosy fofeny fisaorana ao fa ny amin'ny lanitra ny tanao dia misaora azy amin'ny fonao manontolo misaora fotsiny ny amin'ny valiny efa niraisitsika hatramin'izay roa herinandro lasa zay misaora azy tena ataovy amin'ny fonao manontolo ny fisaorana asehoy fa efa namaly sy ny hainao tsika izy amin'ny fahatanterahany programa rehetra amin'ny fanamboarany zavatra rehetra ifanaraka amin'ny sitraposy ny programany amin'ny zavatra ankininy amintsika aoka isetahitam-pamonjena amin'izay ao anatinao any hafa satria mipetraka mivesatry ny fitiavanao an'Andriamanitra ampitsoranao ho lehilahy sy vehivavy araka ny sitrapony sitrana amin'ny rofonao rehetra manana fatikina an'Andriamanitra mandehana amin'izao herina izao fa mitompo ombanao tsisy arombaka anao amin'ny tanany mandrakizay ary mifandraisana androany fandraisana nosika anao ohatra ny Eli nandritry ny 7 alina indray mandeha ihany izy ninana fa tsy nety reraka mandrapahatonga azy teo amin'ilay tendrombohitra ny onany tamin'Andriamanitra teo amin'ny Horeba tendrombohitra Andriamanitra na vita nianika nandeha izy na tendrombohitra azy fa tsy vizana mahita ny fiombonanao androany a hoery hafa kely omen'Andriamanitra anao atonga ny anohanana rehetra ranofo tsy horenao tsony fa ampitombo soafa ara-panahy ao anatinao etahetam-panahy ao anatinao ary zay misokatra ao amin'ny etahetam-panahy tsy mahare anohanana fa andray fahavokarana raiso zany amin'ny asa mandarahanao raiso zany amin'ny fiainam-piankonanao raiso zany amin'izay zavatra rehetra ataonao fa mahaly anao mifahavokarany tompo amin'ny anaran'i Jesosy amen ataontsika ity tanana mafeon'Andriamanitra mahazo toerana vetivety ataontsika anao fanatitra ho an'ny tompo dia azadino ny fotoanatsika latsinainy ny vavaka dia mandeha foana ny rojom-bavaka ao amin'ny roy hvkl-mission events sy ny assistance divine misy vavaka mandeha foana ireo mpitandrinareo dia mpitandrina faran'izay tia mivavaka daholo ary tia mandefa sujet de prière ao amin'ny zanak'i Jesosy dia reny vavaka rehetrarehetra reny tsy zany manao azy fa ny pasteur rehetrarehetra ato manao vavaka mifandimby dia alefany amintsika dia miombopotsika ao anatin'ilay vavaka iraisana zao miantraika be amin'ny endriky ny fisaorana sy faneo-pitiavana an'Andriamanitra sujet de prière atsika mba hatonga atsika atsapa hoe le fitiavan'Andriamanitra io no mitondra atsika amin'izay ataovy amen na moa sady manampy atsika amin'ny programa sy sitrapon'Andriamanitra zany alleluia dia alefaso ny vavaka ao alefaso ny vavaka isika dia isika ihany koa manandra-bavaka ny atokantrano anankiray faharoa etsy amin'ny shoprite super u zany ny fotoanantsika ny latsinainy maraina sy ny talata ary ny larobia maraina ohatry ny mahazatra amin'ny fitoraka hatramin'ny valora sasany maraina io ary ny zomariva efa ny trampokon'olona nalakely amin'izay indray ro teatanana mafy be ho an'Andriamanitra sy ny sabotsy maraina ho avy zao amin'ny herinandro ity maria nafa nisy toerana anankiray fa ho tarafina ilay izy fa efa misisika le olona tatsorandorany fotsiny misy amin'ny dadato hery angary izy io fa omen'le tompony ho atsika anaovana fivoriam-bavaka ihany koa ndao tsika iteatanana mafy be ho amin'ny tompo amen dia ho jerentsika izay toeran'izay napitsika fivoriam-bavaka ho an'izay mahafaka ny rehetra mety après midi le izy koa satria efa kaikikaiky ihany ny orana amen dia efa nomboka amarana amin'ny fotoana saditsika dia azadino fa tapaka zao ny fifadikanana afaka mihinantsika na mbola mazava aza ny andro satria tsy andro mametra ny fihinanana na ny fisotroana fa tempo miombona amin'Andriamanitra mahita anao ohatra ny ana ahako iana nandeha dia laza noho ny fifadikanana fa rehefa niaviny anao tamin'ny Samuel izy ka nahazo teny fikasana tonga dia nihinan-kanina izy ny arivan'iny ho fetentsika amin'ny finanan-kanina za fifadikana zany rehefa ny an-trano ianao amen alleluia alleluia
dia samy ota in'andriamanitra tsika mianakafa mitsanganareo amin'ny toerana misy raha ohatra moa ka misy tsy mahatanty ohatra ny manao sambosa ary mamosa tsy manao alleloia ray sarontsodrana zay tononiko amin'ny anaran'i jesosy hitahanareo ny jehovah ka hiaro anareo ampamirapiratra ny tavany aminareo ny jehovah ka mindra fo aminareo ananatra ny tavany aminareo ny jehovah ka mendareo fiadany ary amin'ny anaran'ndray sy zanaka ary ny fanahy masina amen zareo fahasoavana fa fahasoavan'andriamanitra amin'ny mato izao fa fahasoavan'andriamanitra amin'ny mato izao anareo zay mbola tsy nanao fanahy